נפשי, הדרך אותנו כילדים, רק בך אנו חפצים, אנחנו מזמינים אותך לבוא. Come, Holy Spirit, come. Come and fill. Miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno feno Nazareta. Tratran'ity alahady ity tsika. Amen. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Fa mbola velona aina izao sy ianao. Mbola nomeny tombon'andro izao sy ianao. Mbola afaka hisaotra azy izao sy ianao. Mbola afaka hanandratra azy izao sy ianao. Haleloia! Ka andao tsika hisaotra ny Tompo amin'izao fotoana izao a, hanome voninahitra Azy a, hisaotra Azy. Ry Andriamanitra Rainay any amin'ny Avo Indrindra ô, misaotra Anao Jesosy ô satria velona aina izahay, mahery izay manana Anao. Nomenao tombon'andro izahay, nomenao fahafahana izahay, nomenao hery izahay. Nomenao tanjaka izahay. Misaotra mankasitraka. Misaotra manome voninahitra anao izay. Deraina ny anaranao any amin'ny avo indrindra. Deraina ny anaranao ilay mpanjaka. Deraina ny anaranao ilay omem-boninahitra. Deraina ny anaranao ilay be voninahitra. Ilay tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Ilay mahagaga, ilay tompon'izao rehetra izao. Misandrata, misandrata any amin'ny avo indrindra. Misandrata, misandrata any amin'ny avo indrindra. Ianaranao ilay mpanjaka ny mpanjaka. Ianaranao ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianany masina. Misaotra Jesosy fa nahatratra ity androandroany ity indray izay. Noho ny fitiavanao sy ny fahasoavanao, noho ny famindram-ponao. Noho ny ny halebiazan'ny famindram-ponao izay arotsakinao aminay isan'andro. Tonga midera mankalaza misaotra anao izay Dada ô. Tonga manome voninahitra anao izay Ray ô. Tratran'ity andro androany ity. Raha ny herinay dia tsy manana hery izay. Raha ny momba anay rehetra dia tsy manana hery izay. Fa ianao Tompo, ianao ilay Mpanjaka no manome hery anay, no manome hery anay. No manome hery anay ka isaorana ny anaranao, hanandratanay ny anaranao. Misandrata any amin'ny avo indrindra ianao, misandrata any amin'ny avo indrindra. Haleloia. Saotra Jesosy. Saotra Tata Malala. Asandratra ny anaranao. Ny Andriamanitra izao rehetra izao. Ny Andriamanitr'i Jakoba, i Abrahama, Isaka. Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany ianao. Misandrata any amin'ny avo indrindra ny anaranao. Misandrata any amin'ny avo indrindra ny anaranao. Misandrata any amin'ny avo indrindra ny anaranao. Ilay Tompon'izao rehetra izao ianao. Manandratra anao. Manome voninahitra anao zay dada ô, fa tsara sady mpanao tsara ianao, tsara sady mpanao tsara. Haleloia. Vonona izay nandratra anao foana Jesosy. Vonona izay hidera anao foana dada. Vonona izay hankalaza anao foana raha mbola velona aina. Satria izany no antom-pivelomanay. Ho ianao izany antom-pivelomanay. Hoy ianao izany antom-pivelomanay. Ianao namolavola anay, namorona anay. Ianao namolavola an'i Adama sy Eva. Noforoninao tahaka ny endrikanao. Nomenao ilay fofon'aina, fofon'aina mahavelona. Haleloia. Noharinao tahaka ny endrikanao. Noho ny fitiavanao. Noho ny fitiavanao fa tianao izahay. Aleloia. Tianao izahay. Andriamanitra be fitiavana ianao. Andriamanitra be fitiavana ianao. Fa fitiavana mandrakizay ianao no itiavako anao. Ka izany no ampaharetako ny famindrampoko aminao. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra amin'izany fitiavan-dehibe omenao anay. Misaotra amin'izany fitiavan-dehibe arotsakinao aminay. Iza moa izay nefa nofidinao? Iza moa izay nefa nantsoinao? Iza moa izahay nefa dia notiavinao? Tianao izay. Ka napetrakinao ao anatinay ny fananao. Haleloia. Misandrata Ray. Misandrata Ianao. Misandrata any amin'ny avo indrindra. Haleloia. Haleloia. Manantona Anao izay mibebaka amin'izao fotoana izao. Manantona Anao izay mifona Jesosy ô. Mifona izay fa mpanota, mifona izay fa tsy mendrika, mifona izay Jesosy ô. Nandritra iny tontolo andro iny, mety tsy nifanaraka amin'ny didinao, mety tsy nifanaraka amin'ny fitsipikinao izay rehetra nataonay, ka hifonanay eto anatrehanao, hibebana eto anatrehanao, mifona mamindrà fo Dada ô, mifona mamindrà fo Jesosy ô. Mpanota izay, fona amin'ny fihetsika, fona amin'ny fitondran-tena, fona fa tsy mahay manetry tena, fona fa miavonavona, fona fa mirehareha, mifona Jesosy ô, mifona eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao ny toe-ponay, ny toe-pananay. Jesosy ô, mifona izay fa mpanota, mifona eto anatrehanao ny tsy fahaizanay manome voninahitra ny anaranao. Jesosy ô, mifona ny tsy hahavitanay mivavaka, ny tsy hahavitanay maka ny teninao, hibebahana eto anatrehanao, hifonana eto anatrehanao. Oh, haleloia! Misandrahatra ianao, misandrahatra ianao, misandrahatra ianao Jesosy. Henoy ny fifonanay Dada, henoy ny fifonanay fa mpanota izahay, mpanota miovaova, mpanota tsy mendrika. Jesosy ô, mibebaka eto anatrehanao ny amin'ny toetranay, toetranay miverimberina, toetranay tsy mety afaka. Jesosy ô, mifona izahay, mifona amin'ny fonay io, ny fonay feno alahelo, feno rombaka, feno fihatsaram-belatsihy, feno fialonana, avonavona, fahatezerana, ka hibebahana eto anatrehanao Jesosy ô, mba ho diovinao tanteraka, ho havaozinao tanteraka ny fonay. Diovy afa-keloka izahay Jesosy ô, diovy afa-pahotana izahay Dada malala ô, satria mpanota izahay, satria mpanota izahay. Mifona eto anatrehanao, manantona anao mibebaka, manantona anao mibebaka, manantona anao mifona, mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy malala. Jesosy malala. Mamindrà fo aminay. Fony izay Jesosy ô, satria lavitra Anao izahay. Tsy manana firaisana Aminao, tsy manana fifandraisana Aminao. Jesosy malala, mandika ny didinao, mandika ny teninao. Jesosy ô, mifona izahay. Mifona eto anatrehanao, ny amin'ny fombafomba rehetra izay ataonay hiderana Anao. Fombafomba fotsiny fa tsy mandeha amin'ny fitarihan'ny Fanahinao Masina. Ka hibebahanao eto anatrehanao izany rehetra izany, fa tsy ankasitrahanao ary tsy tianao, fa hoy Ianao, Tsy tiako ny fivoriana masina ary hoarom-paharatsiana, ka izany no andoliana hivavahana hifonana eto anatrehanao. Jesosy, amboary foana izay, amboary foana izay, anaro foana izay. Jesosy ô, mamindrà fo, mamindrà fo, mifona izay, mifona Tompo. Mifona Jesosy. Mifona izay Jesosy. Mifona ny tsy fankatoavana ny teninao. Mifona raha mandeha mery ny tenanay izay. Mandeha mery ny fahaizanay izay. Fa tsy mandeha amin'ny fitarihan'ny Fanahinao Masina. Ka mibebaka eto anatrehanao. Raha mbola ny nofonay no manjaka. Ny nofonay no mitarika anay fa tsy Ianao. Mibebaka mifona izay Dada ô. Mifona eto anatrehanao. Satria izay Jesosy ô, ny herinay no andehananay, ny fahaizanay no andehananay, fa tsy amin'ny alalan'ny herinao, fa tsy amin'ny alalan'ny fitarihanao, ka mifona Jesosy, fony eto anatrehanao, bebaka eto anatrehanao, Jesosy, mamindrafo, mamindrafo, mamelà ny heriko, mamelà ny heriko, mamelà ny heriko, mamindrafo amiko, mpanota Jesosy, fona amin'ny tsy fankatoavana, Ny ora omena ho anay nefa tsy ankatoavinay amin'ny fotoana izay efa notenenina efa tsy notanterahanay. Ibebahako eto anatrehanao Jesosy, fonako eto anatrehanao Jesosy malala, satria Andriamanitra marina Ianao, Andriamanitra marina Ianao, Andriamanitra tsy azo vazivaziana Ianao. Henoy ny fifonanay Jesosy, henoy ny fifonanay Jesosy malala. Mitalaho eto anatrehanao mba hamindranao fo tanteraka izay Jesosy ô. Hamindrao fo izay Jesosy. Hamindrao fo izay Tompo malala. Ataovy mahita fitia eo anatrehanao izay Jesosy. Ataovy mahita fitia eo anatrehanao. Jesosy malala. Hifona manokana ihany koa ho an'ny ankohonanay, ny zanakay, ny ray aman-dreny, ny ray tampo aminay. Hifonanay hibebahana eto anatrehanao, hibebahana eto anatrehanao, satria Jesosy ny ankohonanay dia lavitra Anao, mandeha fombafomba, mandeha fahazarana, ka bebahana eto anatrehanao, hibebahana eto anatrehanao, hifonana eto anatrehanao. Mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy. Mifona izahay, mifona izahay, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay, mamelà ny helokay, Jesosy malala ô. Tia Jesosy, tia Jesosy ô, mitondra ny ankohonako eto anatrehanao, Jesosy ô, mamindrà fo amin'ny ankohonako, mamindrà fo Jesosy. Raha mbola lavitra Anao izy ireo, raha mbola mandeha amin'ny fombafomba izy ireo, Jesosy. Mpamindra fo, mpamela heloka Ianao. Mpamindra fo, mpamela heloka Ianao. Haleloia. Haleloia. Jesosy malala. Mifona manokana ho any fiangonanao, ny fiangonanao rehetra maneran-tany, ny mpanompon'Andriamanitra, ny kristiana, Jesosy, hibebaka eto anatrehanao, raha lavitra anao izay, raha niala aminao izay, raha nandeha fombafomba izay, Jesosy malala, mamindrà fo amin'ny fiangonanao, mamelà ny heloka ny fiangonanao. Mamelà ny heriko ny fiangonanao Jesosy. Miala aminao izay. Miala amin'ny fitiavana voalohany izay. Ka mifona mibebaka eto anatrehanao. Ho an'ny pasitera, ho an'ny evangelista, ho an'ny diakona, ho an'ny mpiandry, ho an'ny kristiana tsotra, ho an'ny mpiandraikitra rehetra ao miasanao. Fona Jesosy. Fona Tompo malala. Bebaka Jesosy eto anatrehanao fiangonanao satria tianao ny fiangonana. Tianao ny fiangonana. Tianao ny fiangonana hoy ianao. Ka mibebaka eto anatrehanao izay. Mifona eto anatrehanao izay. Haleloia. Fona manokana Jesosy malala ho an'ny firenenay. Mamindrà fo amin'ny firenenay. Mifona ho an'ny firenenay Jesosy malala. Hibebahana eto anatrehanao Jesosy ny firenenay. Hivonanana eto anatrehanao ny firenenay Jesosy. Mpamindra fo be fiatra ianao. Mpamindra fo be fiatra ianao. Mifona ho an'i Madagasikara. Mifona ho an'ny mpitondra filoham-pirenena. Mifona ho an'ny mpitandro filaminana. Mifona ho an'ny governemanta. Mifona Jesosy ô, ho an'ny mpiasam-panjakana rehetra. Mifona Jesosy ô, ho an'ny mpiandraikitra mpiadidy rehetra ao firenenay. Ny mpitsara, ny mpitsabo. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo amin'ny fireneko. Mamindrà fo amin'ny fireneko. Haleloia. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo. Mamindrà fo. Fona Jesosy ho an'ny fireneko Jesosy, ho an'ny faritry ny Madagasikara rehetra, hibebahana eto anatrehanao, hifonana eto anatrehanao. Haleloia, haleloia. Fona ho an'ny Malagasy rehetra Jesosy. Fona ho an'ny mpijangajanga, ho an'ny mpivaro-tena, mifona Jesosy ho an'ireo mpangalatra, mpamono olona, mifona amin'ny mpanao kolikoly, fona ho an'ny mpitia fitiavam-bola, ry tia vola rehetra. Jesosy fonako eto anatrehanao, fonako eto anatrehanao. Ho an'ny mpijagajaga, ho an'ny mpangala-badin'olona, vonako eto anatrehanao, vonako eto anatrehanao, vona ho an'izao tontolo izao Jesosy, vona ho an'izao tontolo izao. Haleloia, misaotra Jesosy, misaotra Tompo, haleloia, haleloia. Amen, amen, amen. Mangataka ny ràn'i Jesosy izay. Mangataka ny rànao izay Jesosy. Mangataka ny ranao izay Jesosy ô. Ny ranao hanadio anay hanasa anay. Ny ranao Jesosy hanadio hanasa anay. Ny ranao Jesosy ô hanadio hanasa anay. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô. Ilay ranao tao Kalvary. Ilay ranao nitete ho fanavotana anay. Ilay ranao masina Jesosy ô. Mangataka ny ranao izay Jesosy. Mangataka ny ranao izay Jesosy ô. Ny ranao hanadio anay. Ny ranao hanasa anay. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô nitete. Ny ranao nitete. Ny ranao nitete Jesosy ho fanavotana anay, ho famonjena anay. Diovy amin'ny ranao izay, diovy amin'ny ranao izay, sasao amin'ny ranao izay, manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, mikoriana manadio anay, mikoriana manadio anay. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio manasa anay, mikoriana manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Ny ranao Jesosy, ny ranao ilay masina. Ranao ilay masina, mikoriana manadio anay. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô. Ny ranao manadio ny lelako, ny ranao manadio ny masoko, ny ranao manadio ny foko, ny ranao manadio ny fisainako, ny ranao manadio fieritreretako, ny ranao Jesosy ô. Ranao ilay mahery, ranao ilay mahery, ranao ilay masina. Ranao le marina, mikoriana manadio anay, mikoriana Jesosy ny ranao amin'ny foko, amin'ny fisainako, amin'ny fieritreretako, amin'ny tanako, amin'ny tongotro, ny ranao Jesosy ô manadio ahy, ny ranao Jesosy ô manadio ahy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Ny ran'i Jesosy manadio. Ny ran'i Jesosy manadio. Ny ran'i Jesosy manadio. Ny ran'i Jesosy manasa. Ny ran'i Jesosy manadio. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy manadio ahy. Ny ranao Jesosy ô manasa. Manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiko. Ny ranao manadio ny masoko. Ny ranao Jesosy ô manadio ny masoko, ny ranao manadio ny fisainako, ny ranao manadio ny foko, ny ranao manadio ny sofiko. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ilay ranao mahery, ilay ranao masina, ilay ran'ny zanak'ondry, ilay ran'ny zanak'ondry, ilay ran'ny zanak'ondry. Manadio manasa, manadio manasa. Rano zanak'ondry manasa ny ranao Jesosy. Haleloia. Amen. Haleloia. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina eto ianao. Fanahy Masina midina eto ianao. Fanahy Masina midina. Tira eto ianao. Fanahy Masina ô manatreha eto ianao. Fanahy Masina ô mamelo anay ianao. Fanahy Masina ô midina melo anay. Fanahy ny Ray, Fanahy Masina, Fanahy mahery, Fanahy afo mandoro ianao. Fanahy ny famarinana, Fanahy ny famasinana, Fanahy Masina ô midina melo anay. Fanahy Masina ô midina melo anay. Fanahy Masina ô midina melo anay. Fanahy Masina ô midina meno anay, manatreha anay, manatreha anay. Vangio izay amin'ity andro androany ity Fanahy Masina ô, hatsapana hery vaovao avy aminao, hery vaovao avy aminao, hery vaovao avy aminao. Fanahy Masina ô, fenoy izahay, fenoy Ianao izahay, manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faradinay. Midina satria tempolinao ao Fanahy Masina ô, tempolinao ao Fanahy Masina ô, tempolinao ao Fanahy Masina ô, tempolinao ao Fanahy Masina ô. Tempolinao aho Fanahy Masina ô. Midina meno ahy Fanahy Masina ô. Ariaskara baskera baba. Fanahy Masina ô midina meno anay. Fanahy Masina ô midina meno anay. Fanahy Masina ô midina meno anay. Midina meno anay. Midina meno anay. Midina meno anay. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Midina meno anay. Midina meno anay. Fanahy Masina ô. Avia mampahafantara anay zava-miafina Ianao. Mampahafantara anay zava-miafina Ianao Fanahy Masina. Izay rehetra mbola tsy fantatray, izay rehetra mbola tsy hitanay, izay rehetra mbola tsy henonay, Fanahy Masina ô, ampahafantaro anay, ampahalalao anay. Midira Fanahy Masina ô. Midira Fanahy Masina ameno anay. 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 Fenoy izay. Fenoy ianao izay Fanahy Masina ô. Fenoy ianao izay Fanahy Masina ô. Mangetaheta anao. Mangetaheta anao. Mariamas karama. Horia kaskira baba. Fanahy Ray ianao. Fanahy mahery ianao. Fanahy mpampianatra ianao. Fanahy mpitari-dalana ianao. Mitarika anay marina rehetra. Tiana Fanahy Masina feno ny fonay. Fenoy ianao ny fonay Fanahy Masina. Fenoy ianao ny fonay. Fenoy ianao ny fonay Fanahy Masina. Midira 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 feno anay. Tariho amin'ny fiderana anao izay Fanahy Masina. Tariho amin'ny fanandratsana anao izay. Tariho izay Fanahy Masina. Ka aoka ny fanatrenao irery ihany no hanatrika eto. Fanatrenao irery ihany no hanatrika eto. Midira Fanahy Masina. Midira Fanahy Masina. Hallelujah. rois, tu es le roi des rois, prince de la paix, tu es le roi de gloire, tu es digne de louange, nous venons à toi pour chanter, tu es digne, tu es digne de t'adorer. Le roi des rois, prince de la paix, il est paix, alléluia, il est le roi, il est roi de la gloire. Digne de louange, nous venons à toi pour chanter, tu es digne, tu es digne d'être adoré. Tu es digne, il est digne, notre Jésus. Oh, masina ianao Andriamanitra, masina ianao Andriamanitra, masina ianao, masina ianao, masina ianao, masina ianao, alléluia. Oh, que nous te chantons à jamais tu es le roi des rois. Tu es le roi des rois. Prince de la paix, le roi de gloire. Tu es digne de louange. Nous voici devant ton trône. Pour chanter, tu es digne. Pour chanter, tu es digne. Tu es digne d'être adoré. D'être adoré. Tu es digne d'être Tu es digne d'être célébré. Tu es digne d'être adoré. Adoré, Tu adoré. es digne d'être adoré. Célébré, Tu célébré. es digne d'être Oh, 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 célébré. Tu es le roi des rois. Prince de la paix. Tu es le roi de gloire. Tu es digne de louange. Nous voici devant ton trône, t'adorer, Seigneur. Chanter, tu es digne. Tu es digne d'être D'être adoré. Que serais-je sans toi? Que serais-je sans toi? Que serais-je sans toi? Je ne suis rien sans toi. Que serais-je sans toi, Jésus? Que serais-je sans le sacrifice de la croix? Que serais-je si Jésus ne s'était pas donné? Je ne suis rien sans toi. Oh, que serais-je sans la miséricorde de Dieu? Que serais-je sans toi? Que serais-je sans toi, Jésus? Je ne suis rien. Mila mifantoka antsika any amin'i Jesosy, asandratsika ny tanantsika ao anatin'izany fiderana zany. Asandrato ny tananao any amin'ny avo dia avo indrindra. Asandrato ny tananao ho an'i Jesosy. Asandrato ny tananao ho an'i Jesosy. Asandrato ny fiderana ho entinao any aminy. Alléluia. Seigneur, je ne suis rien Alléluia. sans toi. Aujourd'hui encore, tu t'es souvenu de moi, tu as renouvelé mon souffle de vie. Qu'ai-je payé, Seigneur, pour que tu aies tes regards sur moi? Que serais-je sans toi? Je ne suis rien sans toi. Je n'attendrai pas qu'on me demande d'élever ma voix pour t'adorer, Seigneur. Je sais que la voix que tu m'as donnée, c'est pour te Manandratra anao any amin'ny avo dia avo. Manandratra ny anaranao, manandratra anao ry mpanjaka, ny mpanjaka any amin'ny avo indrindra. Tsy manana afa-tsy ianao zay, Tompo. Asandratra ny feonay, Jesosy, any aminao. Asandratra ny feonay any aminao. Ianao ilay Mpanjaka, ry Mpanjaka, Ianao ilay Tompo, ry Tompo. Ianao ilay Mahery, Ianao ilay Mahagaga, Ianao ilay Tompo be voninahitra. Misandratra any amin'ny avo indrindra Ianao. Haleloia. Misandratra Ianao Jesosy. Et me toi. Jésus, devant toi je me prosterne. Jésus, Jésus, mes mains s'élèvent vers toi. Mes mains s'élèvent vers toi. Oh Jésus, Jésus, devant toi je me prosterne. Devant toi je me prosterne. Jésus, mes mains s'élèvent vers toi. Jésus, devant toi je me prosterne. Jésus, mes mains s'élèvent vers toi. Jésus, devant toi je me prosterne. Oh Jésus, manandratra anao zay Jesosy ô, manandratra anao zay Dada ô, sandratra ny feonay, asandratra ny tananay fa mahery anao Tompo Tompo, Mpanjaka ny mpanjaka, le roi des rois. Oh, manandratra anao foana izay, mahery magaga ianao Tompo Tompo ianao, be voninahitra ianao, mipetraka amin'ny seza fiainanany masina ianao, misandratra, misandratra ny anaranao, misandratra, misandratra any amin'ny avo indrindra ianao Tompo malala ô, manandratra anao zay, manandratra anao zay, manandratra anao zay Dada ô. Élever nos mains pour te dire que nous ne sommes rien sans toi. D'ailleurs, il est écrit: sans moi, vous ne pouvez rien faire. Alors ce matin, avec reconnaissance, un cœur humble, nous venons vers toi, notre Père et notre Dieu, pour te dire que nous ne sommes rien sans toi, que tout ce que nous sommes nous vient de toi. Que serais-je sans toi? Te disons, Seigneur, Je suis rien sans je ne toi. suis rien sans toi, Seigneur. Que serais-je sans toi, Jésus? Que serais-je Cette église n'est rien sans sans ta toi? présence, Seigneur. Que serais-je sans toi? Voilà pourquoi nous disons Jésus, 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 Jésus. Jésus, Oh, mes mains s'élèvent vers toi. s'élève vers toi, Seigneur. Jésus, devant toi je me prosterne. Prosternons Jésus. Jésus, mes mains s'élèvent vers toi. Sandrato ny tanantsika any amin'i Jesosy. Sandrato ny tanantsika. Alléluia. Devant toi je me prosterne. Jésus. Jésus, Jésus. mes mains s'élèvent vers toi. Jésus, devant toi je me prosterne. C'est devant toi que nous nous prosternons. Une façon pour te dire que nous ne sommes véritablement rien sans toi. C'est devant toi que nous nous prosternons, Père. Une façon de te dire que tu es notre Seigneur et notre Maître. C'est devant toi que nous nous prosternons. Une façon de te dire que nous t'aimons, notre Seigneur et notre Dieu. C'est devant toi que nous nous prosternons pour te dire qu'il n'y a personne de plus grand et personne de plus fort comme toi. Merci pour ta miséricorde manifestée encore ce matin dans nos vies. Seigneur, de là où nous étions, tu nous as pris, tu nous as ramenés ici en ces lieux pour qu'ensemble, avec ce peuple réuni dans ta présence, que nous célébrons, mais non seulement que nous célébrons, oh Dieu, que tu manifestes ton amour visible dans nos vies, ainsi que ta gloire. Merci pour ta présence. Merci parce que nous reconnaissons que Seigneur, tout ce que nous sommes nous vient de toi et nous dépendons véritablement de toi ce matin, Père. Voilà pourquoi de tout cœur, oh, nous venons lever nos mains, Esprit de Dieu, nous venons, les Baba, te dire notre révérence et te dire notre reconnaissance ce matin, Jésus. Et mes mains s'élèvent vers toi, Jésus. Jésus, Toi, Seigneur. devant toi je me prosterne. Jésus, Jésus. Jésus, Alléluia, Alléluia. s'élève vers toi. Nos mains s'élèvent. Jésus, devant toi je me prosterne. Alors devant toi, nous nous prosternons. Devant toi, nous reconnaissons que nous sommes rien. Et devant toi, nous venons humblement te célébrer, te glorifier, t'acclamer ce matin. Te dire combien de fois tu es bon, combien de fois tu es grand. Nos cœurs se précipitent, oh Dieu, à reconnaître tes merveilles. Et avec nos mains, nous voulons t'acclamer, avec nos bouches, nous voulons pousser des cris de joie. Oh, merci pour ta vie, merci pour ta présence, merci, oh Dieu, pour ton amour manifeste. Jésus, merci, Alléluia. Est-ce que quelqu'un est en train de monter à Dieu les beaux Kamada, les acclamations, parce qu'il est celui qui vient et nous ne pouvons rien sans lui. Alléluia, Alléluia. Jésus, Sandrata ny anaranao Jesosy. Sandrata ny amin'ny avo indrindra ny anaranao. Tu es le Seigneur, tu es le Roi, tu es Emmanuel, le nom qui nous a été donné. La Bible dit, voilà un enfant nous est né, un fils nous est né. Son nom sera Emmanuel, Dieu parmi nous. Yeshua est le nom qui nous a été donné et devant lequel tout genou fléchit et toute bouche confesse la Seigneurie. Alors à toi l'honneur, à toi les acclamations au nom puissant de Jésus. Nous t'avons ainsi Merci Jésus. et te dire Alléluia. notre reconnaissance. Et c'est vrai que nous ne pouvons rien sans toi et que nous sommes rien sans toi. Merci pour ta fidélité. Merci pour tes bontés qui se renouvellent encore ce matin dans nos vies. Merci simplement pour ton amitié. Au nom de Jésus, nous t'avons ainsi Burning is the problem. Nicotine, tobacco, and nicotine, while addictive and Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. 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 Ta gloire. Seigneur, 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 fais-moi voir ta gloire. Ta Taovahita voninahitra. Taovahita voninahitra ny anaranao. Tompo natoky. Nangataka hahita ny voninahitrany. Haleloia. Ianao ihany koa afaka mangataka fa izay mangataka dia omeny. Izay mitady dia mahita. Ka hahita ny voninahitriny ianao. Hahita ny hatsarany ianao. Haleloia. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Le Dieu de toutes les impossibilités exauce ta prière. En effet, ta lumière pointera Mitady azy comme ianao l'aurore hatramin'izay. et ta Miantso guérison an'i cheminera Jesosy ianao promptement. hatramin'izay. La justice Mitady azy ianao. Fandroany ianao hahita ny voninahitrany. Androany ianao raha miantsoantso azy dia mahita ny voninahitrany. Haleloia. Lève-toi donc et sois éclairé, car ta lumière arrive et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Fahazavan'i Jesosy ilay hirotsaka amintsika tsirairay avy. Ny hatsarany hirotsaka amintsika tsirairay avy. Ny halehibiazany ho hitantsika tsirairay avy. Amen, amen. Mbola ho fiderana hatrany tsika. Derao ny fonao Jesosy. Derao ny fonao Izy. Omeo voninahitra Izy. Fa izay rehetra mahay midera Azy dia omeny voninahitra. Izay rehetra mahay mankasitraka Azy omeny voninahitra. Haleloia. Na ny tombon'andro izay omeny antsika, io fahafahana omeny antsika io, io fahazotoana omeny antsika io, tsy avy amin'ny olombelona izany, tsy avy amintsika izany, fa noho ny fitiavany. Izany no ankalazana ho Azy, izany no anomezana ho voninahitra Azy. Derao ilay Mpanjaka ny mpanjaka, omeo voninahitra Izy. Izy ilay tampon'ny fiderana, Izy ilay manam-boninahitra, Izy ilay tampon'izao rehetra izao. Mendrika Azy ny fiderana, Izy ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina. Haleloia. Oh, haleloia Jesosy. Nous t'adorons, nous t'exaltons. Oh, Viens établir ton trône éternel. Par nos louanges, nous t'invitons. Viens Jésus, prends la place du roi. Antsoy Jesosy hanjaka ao anatinao. Jésus, Antsoy Izy hitoetra ao anatinao. nous te couronnons. Oh, la couronne, c'est à lui seul. Et couronne les rois des rois. Alléluia. Présent au milieu de nous. Il est au milieu de nous. Nous Alléluia. t'élevons par nos chants. Nous t'adorons, nous t'exaltons. Viens établir ton ton trône éternel. Par nos louanges, nous t'invitons. Viens Jésus, prends la place du roi. Viens Jésus, prends la place des rois dans ma vie. Viens Jésus, prends ta place. Viens Papa, prends la place. Haleluya, mitenena ianao. Manjaka ato anatiko ianao Jesosy. Manjaka ato anatiko ianao Jesosy. Ny foko atao itoeranao. Ny foko atao itoeranao. Ho mpanjaka ny foko ianao Jesosy. Midina eto ianao. Haleluya. Nous t'adorons Et nous t'exaltons. Viens établir ton trône éternel. par nos louanges, nous t'invitons. Viens Jésus, prends la place du roi. Sitraka Jesosy ô. Mitoera ato anatiko Ianao. Hanao izao rehetra izao. Ianao re Mpanjaka. Ianao re Mpanjaka any an-danitra ety an-tany. Que ton règne vienne. Que ton règne vienne sur cette terre. Alléluia. La place du roi. Nous t'adorons et nous t'exaltons. Ton trône éternel. Car nos louanges, la louange à Jésus, l'adoration à Jésus, prend la place du roi. Viens Jésus, prend la place du roi. Viens Jésus, prends la place du roi dans mon cœur. Viens Jésus, prends ta place de roi. Oh oui Seigneur, viens Jésus, prends ta place de roi dans ma vie. Viens Jésus, prends ta place de roi dans mon foyer. Viens Jésus, prends la place de roi dans mon église. Izy no mpanjaka ny fontsika. Haleloia. Izy ilay mpanjaka atsika. Izy ilay tompontsika. Amen. Tsara mijery anao Jesosy. Saotra Jesosy. Saotra Tompo fa mbola afaka midera fa be voninahitra anao foana izay. Haleloia. Tu es là, présent parmi nous. Je t'adore, je t'adore. Tu es là, Eo aminao Jesosy. Eo aminao Izy. Alléluia. Au présent au milieu de nous. Il est là au présent de nous. Alléluia. Il est au milieu de l'adoration. Il est au milieu de la louange. Alléluia. Dera anao zay Jesosy. Mankalaza anao. Je t'adore Jésus, je t'adore. Dis, tu l'adores, dis-lui, parle-lui. Tenena anao fa tianao Jesosy. Mitenena anao fa tianao Jesosy. Mitenena aminy anao. Je t'adore papa. Je t'adore le roi des rois. Je t'adore le roi. Alléluia. Anao hanokatra lalana amin'ny fiainanao izy. Hamoa lalana amin'ny fiainanao izy. Hanao miracle amin'ny fiainanao izy. Alléluia. Raha mino azy ianao, raha matoky azy ianao, raha mino voninahitra ianao, dia hahita azy, hahita ny halehibiazany. Alléluia. Oh, mahery anao Tompo, mpanjaka ny mpanjaka, mahery. Oh, alléluia. Tu es là. Présent parmi nous. Je t'adore. Je t'adore. Tu es là. Tu tends le cœur brisé. Je t'adore. Je t'adore. Tu es là. Il est là. Il est là au milieu de nous. Présent parmi nous. Je t'adore. Je t'adore. Tu fais chemin au père de Mia. Tu tiens des promesses, lumière dans les ténèbres. Mon Dieu, c'est ce que tu es. Tu FSM. Hanokatra lalana amin'ny fiainanao. Hanao zava-baovao amin'ny fiainanao. Aleloia. Manao zava-baovao amin'ny fiainantsika Jesosy. Fa arakaraka ny fahatokiantsika Azy, arakaraka ny fifandraisantsika Aminy, izany ny asan'i Jesosy amin'ny fiainantsika. Izany no anokafany ny sakasakana rehetra. Je t'adore. Ouh, adore le, adore. Je t'adore. Tu es là. Ouh. Présent parmi nous. Je t'adore. Je t'adore. Tu es là. Ouh. Tu es là. Tu es là. Tu es de nous. Oh, je t'adore, papa. Je t'adore, le roi. Je t'adore. Je t'adore. Je t'adore. Tu es là. Dans le cœur brisé, je t'adore. Je t'adore. Ouh, tu fais chemin. Oh Père mia, tu tiens des promesses. Lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Izy ilay fahazavan'izao tontolo izao, Jesosy Kristy vera avy any Nazareta. Izy ilay fahazavana, Izy ilay tompon'izao rehetra izao, Izy ilay mahagaga. Alléluia, ilay manokatra lalana amin'ny fiainanao. Mon Père de mia, tu tiens des promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Alléluia, oh yes. Tu feras un chemin. Mon Père de mia, tu tiens des promesses, lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Mon Dieu, Alléluia. c'est ce que tu es. Alléluia. Dieu de l'impossible, C'est ce que tu es. Dieu des miracles. Mon Dieu, c'est ce que tu es. Oh Dieu du yeah. miracle. Oh yeah. Le Dieu du miracle. Alléluia. Dieu des possibles. Oh Alléluia. yes, Yahweh. Tu ferais un chemin au Père des miracles qui tient tes promesses. Lumière dans les ténèbres, mon Dieu, C'est ce que tu es. Alléluia. Tu fais un chemin au Père des miracles. Tu tiens des promesses. Lumière dans les ténèbres. C'est ce que tu C'est ce que tu es, Yahweh. Tu ferais un chemin au Père des miracles. Oh yeah. Lumière dans les ténèbres, mon Dieu, c'est ce que tu es. Alléluia. Tu feras le chemin, il fait le chemin, il ouvre le chemin. Alléluia. Saotra Jesosy. Manokatra ny lalana rehetra izy. Manokatra ny lalana amin'ny kitontona eo amin'ny fiainanao. Sokavan'i Jesosy zany rehetrarehetra zany. Amen. Fa isika mila matoky azy 100%. Tsika mila mino azy 100%. Amen. Mila manolotra ny fontsika tanteraka ho an'i Jesosy. Amin'izany fotoana izany misokatra ny lalana rehetra. Amin'izay fotoana izany misokatra ny kitontona rehetra miarina amboariny. Alléluia. I Jaona mpanao batisa. Tany an'efitra izy niantsoantso. Amboary ny lalan'i Jehovah izy. Amboary ny lalan'i Jesosy fa ho avy amin'ny voninahitra izy. Amen. Mila manamboatra ny fiainantsika tsika. Mila manamboatra ny kitontona rehetra. Mila manamboatra izay tsy mety rehetra. Alléluia. Ahafahan'i Jesosy manokatra lalana amin'ny fiainanao. Amen. Mbola ao anatin'ny adoration tsika fiderana azy. Ilay mpanjaka mahery, ilay masina, ilay mahery, masina, masina izy. Alléluia. Toujours et pour l'éternité. Tu es saint dans les cieux. Tu es saint Seigneur. Tu es saint dans l'univers. Tu es saint pour toujours. Et pour l'éternité. Adonai Eloheinu, tu es saint. Masina Izy ilay Tompon'izao rehetra izao. Amen. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy Adonai. Holy El Shaddai. Holy Elohim. Holy, holy, holy. Holy Adonai. Holy Adonai. Holy El Shaddai. Holy Elohim. Oh, dia masina, dia masina. Masina ianao, Andriamanitra. Andriamanitra, Baba. Oh, tsy mendrika izay nanatsinenanana. Tsy mendrika izay nanatsinenananao Dada. Satria masina loatra ianao. Masina loatra ianao. Masina loatra ianao. Oh, Riasikara, Baba, Baba, Baba. Chantons tes merveilles. Chantons tes merveilles. Adonai, tu es. Et pour l'éternité, tu es saint pour toujours. Et pour l'éternité, tu es saint pour toujours. Et pour l'éternité. Tu es. Et pour l'éternité. Et pour l'éternité. Masina ianao, masina ianao. Masina ianao, masina ianao. Mandrakizay ny fahamasinanao. Mandrakizay ny fahamasinanao. Alléluia. Et pour l'éternité. Tu es Et pour l'éternité. Tous les anges t'adorent, Tous les saints t'adorent. L'univers t'adore. Et pour l'éternité. Alléluia. Alléluia, ilay masina ilay any amin'ny avo indrindra. Ilay masina any amin'ny avo indrindra izy. Masina mendrika ho deraina. Mendrika azy ny fiderana mendrika azy. Alléluia. Merci Jésus pour ta grâce. Éternel, que la gloire te revienne en ce jour. Béni sois-tu, qui est comme toi, Éternel. Gloire à toi seul, l'unique et incomparable. Béni sois-tu, Jésus. Ho anao Jesosy. Béni sois-tu, Éternel. Tahaka anao Andriamanitra. Merci Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler, Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu. Qui peut t'égaler. Iza ny tahaka an'i Jesosy tsisy toa azy. Ilay Andriamanitra mahery. La Gloire à toi. Asandrato ny tanantsika any amin'i Jesosy. Asandrato ilay be voninahitra, ilay masina, la gloire à lui seul. Alléluia. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Sois-tu Jésus-Christ de Nazareth. Tu es le Alléluia. Dieu. Tu es le Seigneur des Seigneurs. Sous la terre, tu es le Dieu. Dans les eaux, tu es le Dieu. Alléluia. Dans le ciel, tu es le Dieu. Dans tout l'univers, tu es le Alléluia. Dieu des dieux. Tu es le Dieu, Papa. Tu es Dieu tout-puissant. Tu es Dieu vivant, Papa. Tu es Dieu au-dessus de tout. Masina, masina, misandrata any amin'ny avo indrindra. Mendrika anao ny fiderana. Ny olona 24 miantso ny anaranao masina. Ny anjely mihoby mitsoka trompetra miantso ny anaranao masina. Zava-manan'aina, zava-boary. Zay koa midera anao Jesosy ô. Manandratra anao zay. Ny tananay sandratra eny aminao Dada malala ô. Alléluia. Il n'y a aucun C'est notre Dieu. qui peut Yahweh. Jésus. Iza ny zakan'Andriamanitra tsisy toa azy. Ilay mpanjaka, ilay raintsika. Izy ilay raintsika. Izy ilay tompontsika. Ilay Andriamanitra izao rehetra izao. Ny Andriamanitr'i Abrahama. Nanao fanekena tamin'i Abrahama. Nanao fanekena tamin'i Jakoba. Nanao fanekena tamin'i Isaka. Riabaskara bababa. Izy ilay Andriamanitr'i Daniela. Andriamanitr'i Daniela. Zoriaskarabos, karabos, karabos. Ny Andriamanitra masina. Ny Andriamanitra nanao fanekena taminao. Haleloia. Jésus. Nanao fanekena taminao izy. Haleloia. Tsy miova izy omaly sy anio mandrakizay. Ilay fanekena nataontsika aminy. Aoka tsy hivadika aminy izao sy ianao. Aoka tsy hivadika aminy izao sy ianao. Satria Andriamanitra tsy miova izy. Andriamanitra marina izy. Tsy mba mivadibadika izy. Olombelona izy, tsy olombelona izy ka handainga. Tsika olombelona no mandainga. Tsika olombelona no miovaova. Fa izy Andriamanitra tsy miova. Izy Andriamanitra mahery. Izy Andriamanitra izao rehetra izao. Rehefa miteny izy dia tanterahany. Rehefa miteny izy dia tanterahany. Yaskaraba. Erararara. Alléluia. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. An'Andriamanitra irery ny voninahitra. Azy irery. Tsisy afaka haka ny voninahitr'Andriamanitra. Izy irery ihany no indraindraina. Izy irery ihany no omem-boninahitra. Alléluia. Oh, merci Jésus. Que la gloire te revienne. Alléluia. Seigneur, béni sois-tu, Jésus. Amen. Ave à Jésus. Le Dieu vivant, La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. racheté. La gloire à Jésus. Gloire à toi, mon Dieu. Alohan'ny handresentsika ny tenin'Andriamanitra dia hangataka ny Fanahy Masina hidina eto tsika hiteny amintsika indray amin'izay rehetra tiany holazaina izay tia hampahafantarina antsika indray ny amin'izao Vatikana efa maraparana azy tsika. Alléluia. Ny amin'ny rano sy anak'ondry. Hangataka ny Fanahy Masina antsika. Ao anatin'izany hira izany dia afaka mivavaka ianao. Afaka mametraka ny fonao amin'i Jesosy ianao. Inona indray Jesosy ao tianao lazaina? Inona indray Jesosy ao tianao ampahafantarina? Omany ny fo amam-panahy anao fa Jesosy dia eo amintsika foana izy. Eo izy mijery ny fontsika, mijery izay mangetaheta, mijery izay te handray ny teniny ka te hiova ny fiainany. Je sais Alléluia. que tu es là, Saint-Esprit. Fanahy Masina. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Fanahy Masina ô, midina anatin'ny fonay tsirairay avy. Esory ny fo vato rehetra. Esory ny fo vato rehetra. Hosoloina ho fo vaovao. Fanahy Masina ô, midina. Ianao namanay akaiky, Ianao indray niteny aminay. Ianao indray nampahalala aminay izay sitraponao. Ka midina Fanahy Masina, midina mino anay, midina mino anay, midina Fanahy Masina, hiteny aminay amin'ny alalan'ny teninao, hiteny aminay amin'ny alalan'ny teninao, hiteny aminay amin'ny alalan'ny teninao. Fanahy Masina, sokafo ny masom-panahinay. Fanahy Masina ô, ampahalalao zava-miafina izay. Fanahy Masina ô, aty eto aminay Ianao. Sokafo ny masom-panahinay. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Oh, je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Je sais. Mon âme, mon âme, mon âme te bénit. Roi des rois, Seigneur des seigneurs, mon âme te bénit. Seigneur Jésus, oh ressuscité. Tu es là. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Car je sais que tu es là. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Car je sais, tu es là. Mon âme te bénit. Seigneur Jésus. Oh, Prince de paix. Je sais, je sais. Mon âme, mon âme, mon âme. Lion de Juda, Dieu de l'univers. Que tu es là. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Car je sais que tu es là. Alleloia. Vavaka atsika. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra, misaotra Anao lehibe indrindra ny amin'izay tapany voalohany amin'ny vavaka sy fiderana izay nentina teto. Misaotra Fanahy Masina fa Ianao no mitarika ary Ianao no manamboatra ny programa rehetra. Misaotra fa hiteny aminay indray Ianao rehefa fantatray fa efa eto Ianao. Hampahalala anay ny sitraponao. Hampahafantatra anay izay tsy fanta, hampahafantatra anay izay rehetra tsy fantatray. Tompo malala, sokafy ny fonay ary ny sainay ary ny fieritreretanay, ny masonay, ny momba anay rehetra mba handray ary hihaino ny teninao ary hankatò an'izany. Jesosy ô, sakasakana rehetra izay misakana anay tsy ahafahanay mihaino ny teninao, tsy ahafahanay mandray ny teninao dia efa didiana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Tsy manan-kery eto ny tsy fifantohana rehetra, ny tsy fifantohana rehetra dia efa didiako amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo. Dorana amin'ny afonao, ravana amin'ny. Herin'ny Fanahinao Masina, izay rehetra sakasakana tsy hahafahan'ny olonao mandray ny teninao. Ka dia misaotra Fanahy Masina ô, fa eto Ianao. Mankasitraka Jesosy, averinay aminao ny voninahitra Anao izay hatramin'izao indrindra ho mandrakizay. Aleloia, amen, amen. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a. Dia miala tsiny amin'ny fijoroam-bela fa amin'ny heriny vao tombokontsika indray le toy ny fijoroam-bela satria le eo foana iny tsy hoe tsy hilefa zany fa eo foana le fijoroam-bela ilay atao isaky ny alahady de tohizantsika amin'ny lahady hera le izy satria mahavita le fifadian-kanina aloha tsika, amen. Dia ny amin'ny famaranana ny latsinainy, latsinainy mety maraina be ry azafady latsinainy, talata maraina be anaovantsika azy satria diso aho zany niteny hoe hariva, tsy hariva le izy fa maraina be, amen, ny famaranantsika azy, haleloia. Dia hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika. Mino aho efa eto Jesosy hiteny amintsika, ny Fanahy Masina ihany koa hanokatra ny masom-panahintsika tsirairay avy amin'izay teniny izay. Ny tenin'Andriamanitra vakintsika izany ato amin'ny Apokalypsy, Apokalypsy toko faha 21. Apokalypsy toko faha 21. Dia ato amin'ny Apokalypsy toko faha 12 no vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Apokalypsy toko faha 21 amin'ny anaran'i Jesosy ny amin'ny Jerosalema vaovao. Ary nahita lanitra vaovao sy tany vaovao aho. Efa lasa, fa efa lasa ny lanitra voalohany sy ny tany voalohany ary ny ranomasina dia tsy misy intsony. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voaomana tahaka ny ampakarina, efa mihaingo hihaona amin'ny vadiny. Ary nahare feo mahery avy teo amin'ny seza fiandrianana aho nanao hoe, Indro ny tabernakelin'Andriamanitra dia eo amin'ny olona, ary Izy hitoetra eo aminy, ary ireo ho olony, ary Andriamanitra no hitoetra eo aminy, dia ho Andriamaniny. Ary ho fahafany ny ranomaso rehetra amin'ny masony, ary tsy hisy fahafatesana intsony, sady tsy hisy alahelo, na fitarainana, na fanaintainana, fa efa lasa ny zavatra taloha. Haleloia. Ary hoy ilay mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana, Indro ho havaoziko ny zavatra rehetra. Ary hoy koa izy, Soraty fa mahatoky sy marina ireo teny ireo. Ary hoy koa izy tamiko, Tanteraka ireo. Izao no Alfa sy Omega, ny fiandohana sy ny fiafarana. Izaho hanome maimaimpoana amin'ny loharanon'ny ranon'aina ho an'izay mangetaheta. Izay maharesy no mandova izany zavatra izany, ary ho Andriamaniny Aho, ary izy ho zanako. Fa ny osa sy ny tsy mino sy ny vetaveta sy ny mpamono olona sy ny mpijangajanga sy ny mpanao ody ratsy sy ny mpanompo sampy ary ny mpandainga rehetra dia hanana ny anjarany ao anatin'ny farihy miretr'afo sy solifara. Izany no fahafatesana faharoa. Ary tonga ny anankiray tamin'ny anjely fito izay nanana ny lovia fito, dia ireo nitondra ny loza fito farany ka nanao tamiko hoe. Avia ety dia asehoko anao ny ampakarina, vadin'ny Zanak'ondry. Ary nitondra ahy tamin'ny Fanahy ho any an-tendrombohitra sady lehibe no avo izy, ka naneho ahy ny tanàna masina, dia Jerosalema, midina avy tamin'Andriamanitra any an-danitra. Sady manana ny voninahitr'Andriamanitra izy. Ny famirapirany dia tahaka ny vato soa indrindra, dia tahaka ny vato jaspy, manganohano toy ny vato kristal. Ary manana manda lehibe sady avo sy vavahady 12 izy. Ary eo amin'ny vavahady dia misy anjely 12, ary misy anarana voasoratra eo, dia ny an'ny firenena 12 amin'ny zanak'Israely. Eo atsinanana vavahady telo, eo avaratra vavahady telo, eo atsimo vavahady telo, eo andrefana vavahady telo. Ary ny mandan'ny tanàna dia misy fanorenana 12. Ary misy anarana 12 koa eo, dia ny apôstôly 12n'ny Zanak'ondry. Ary ilay niteny tamiko dia nanana fandrefesana volotara volamena andrefesany ny tanàna sy ny vavahadiny ary ny mandany. Ary ny tanàna dia efajoro ka mitovy ny lavany sy ny sakany. Ary nandrefy ny tanàna tamin'ny volotara izy, ka 1200 stadio. Mitovy ny lavany sy ny sakany ary ny haavony. Ary nandrefy ny mandany izy, ka 44 amby, azafady, ary nandrefy ny mandany izy ka 144 akeo, araka ny refin'ny olona, dia ny an'ny anjely. Ary ny mandany dia vato jaspy, ary ny tanàna dia tena volamena toy ny fitaratra madio. Ary ny fanorenan'ny mandan'ny tanàna dia voaravaka vatosoa samihafa rehetra, ny fanorenana voalohany jaspy, ny faharoa safira, ny fahatelo kalkedona, ny fahefatra emeralda, ny fahadimy sardoniksa, ny fahenina karniola, ny fahafito krisolita, ny fahavalo berila, ny fahasivy topaza, ny fahafolo krisopraso, ny faha-11 iankita, ny faha-12 ametista. Ary ny vavahady 12 dia perla 12. Perla iray avy ny isam-bavahady. Ary ny lalambe teo an-tanàna dia tena volamena toy ny fitaratra manganohano. Ary tsy nahita tempoly teo aho, fa ny Tompo Andriamanitra dia ny Tsitoha sy ny Zanak'ondry no tempoliny. Ary ny tanàna tsy mba mila ny masoandro na ny volana hamirapiratra aminy, fa ny voninahitr'Andriamanitra no nanazava azy, ary ny Zanak'ondry no fanazavana azy. Ary ny firenena maro no handeha amin'ny fahazavana, ary ny mpanjakan'ny tany dia mitondra ny voninahiny ho ao anatiny, ary ny vavahadiny tsy harindrina akory amin'ny andro, fa tsy mba hisy alina ao, ary ny voninahitra sy ny hajan'ny firenena maro dia hoentina ao anatiny, ary tsy mba hiditra ao mihitsy izay tsy masina, na izay manao vetaveta, na izay mandainga, fa izay voasoratra ao anatin'ny bokin'ny fiainana izay an'ny Zanak'ondry ihany. Amen. Lava be le tenin'Andriamanitra. Alléluia. Fa mino aho zany zay ny sitrapon'ny Tompo. Dia ho dinihintsika araka izay fitarihan'ny Fanahy Masina zany. Alléluia. Satria ny Fanahy Masina ihany no mitarika antsika. Amena. Ny amin'ny Jerosalema vaovao. Io Jerosalema vaovao io zany dia ao an-danitra ao, ao le Jerosalema. Aleloia. Omanin'ny Tompo ho antsika. Io amin'ny vaninandro fa. Aleloia. Dia io zany io Jerosalema vaovao io zany efa ao an-danitra ao io. Efa omanin'ny Tompo ao io ary anatiny mamboatra mamboatra an'io zany ny anjely. Mamboatra le trano onenantsika zany. The Bluetooth device is ready to pair. Ny trano isantsika tsirairay avy. Amen. Raha antsika mahantra hatramin'ny farany. Connected. Ny Jerosalema vaovao zany de efa ao a, de hitantsika zany zay ny ao an-danitra ao a. Fa ny helo ihany koa dia mbola tsy misokatra. Amin'ny andro farany ihany koa ny helo, le farihy mirehitra afo mandrakizay, amin'ny farany koa io sokafon'Andriamanitra. Raha mijery tsika an'io Apokalypsy io a, eo tokony faha-20 io a, amin'ny toko faha-20 a, ambony eo ihany a, vakiko kely a, ahafantarantsika azy amin'ny andininy faha-11 io a. Apokalypsy toko faha-20 andininy faha-11 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hitako fa indro nisy seza fiandrianana fotsy lehibe sy ilay mipetraka eo amboniny. Ny tany sy ny lanitra nandositra ny tavany, ka tsy nisy itoerany intsony. Ary nahita ny maty aho, na ny lehibe na ny kely, nitsangana teo anoloan'ny seza fiandrianana. Le fitsarana farany io. Ary novelarina ny boky, ary nisy boky iray koa novelarina, dia ny bokin'ny fiainana izany. Ary ny maty dia notsaraina araka izay zavatra voasoratra teo anatin'ny boky, araka ny asany. Andininy faha-13. Ary ny ranomasina dia namoaka ny maty tao anatiny. Io le any ambany ranomasina. Io le hotsaraina amin'ny andro farany. Ireo rehetrarehetra efa nanazavaintsika teto, ohatra hoe mpiasan'i Satana izy, franc-maçonnerie, illuminati, occultisme, sorcier, misy izy ireo mandeha any anatin'ny rano, misy mbola tsy tapitra ny andro ialany amin'ity tany ity, mbola tsy tapitra zany ohatra hoe 30 ans ny taona ifatesany ety ambony tany nomen'Andriamanitra azy ohatra hoe 30 taona, de 15 taona izy mamita ety ambony tany, 15 taona izy mamono, asainy hoe andeha izy ho any amin'ny ranomasina zany hipetraka any amin'ny, satria misy tanàna ngeza be koa any, misy tanàna mihitsy any, dia le 15 sisa andro iainany zany tohizany any, satria izy ireo raha mbola velona zany entin'i Satana any, de atoron'i Satana hoe ah ity trano ho anareo rehefa nareo maty, nareo za matahotra rehefa maty nareo fa aty hisy anareo, nefa tsy fantan'izy ireo zany fa raha vao miala amin'ity tany ity izy ireo, mandritra ny 15 andro sisa zany niainan'le olona hoe 15 ans ty andeha zaho hipetraka amin'le trano, satria mahita izy le trano villa be, mahita izy tôbila tsara be any, de izy hoe hiaina tsara aho ty, mihinana ara-dalàna, fa le ety ambony tany mijalijaly, de aleony zany ohatra hoe maty izy 15 ans nanompo an'i Satana, de 15 ans sisa izy midina any ambany ranomasina mamono, zany hoe asainy vonoin'le Satana, maty, de any izy manohy ny andro iainany, de any anefa izy 15 ans iny izy de mety hipetraka tsara noho ny asa sisa, fa après 15 ans amizay vita le 30 ans, eo amizay ny Satana amizay mampijaly azy satria tapitra le fetr'andro, le fetr'andro iainany. Amen. Ka ireny olona ireny zany amin'ny andro farany le hoe avy any ambany ranomasina zay rehetra io, satria misy ary mbola olona tokony ho velona, misy ary olona mbola velona nefa izy miaina sady ety ambony tany izy miaina any anatin'ny ranomasina. Alléluia. De ireny zany hoy izy hoe amoaka an'ireny na dia ny ranomasina aza hoy izy amoaka ny maty tao anatiny, ary ny fahafatesana sy ny fiainana tsy hita namoaka ny maty tao aminy. Eo le maty hitsangana ihany koa, misy ihany koa zany ny fiaina ny olona efa maty zany mitsangana ho tsaraina ihany koa, de samy notsaraina araka ny asany izy. Ary ny fahafatesana sy ny fiainana tsy hita dia natsipy tany amin'ny farihy afo. Hitantsika zany mbo hisy zany farihy afo hisokatra indray, io ilay helo. Fa eto zany Dia mbola le hoe fiainan-tsy hita. Izany no fahafatesana faharoa. Dia ny dia ny farihy afo. Ary raha nisy tsy hita voasoratra teo anatin'ny bokin'ny fiainana dia natsipy tany amin'ny farihy afo izy. Io zany ilay fitsarana amin'ny farany. Fitsarana amin'ny andro farany io zany. Mivoaka daholo ny maty, ny ny any anaty ranomasina aiza na aiza mitsangana mandalo fitsaran'Andriamanitra araka ny asany tsirairay avy. Dia eo amin'izay misokatra amin'izay ny farihy mirehitra afo, le helo mandrakizay io. Eo atsipy any zany izay rehetra tsy voasoratra amin'ny bokin'ny fiainana, izay rehetra ka tsy nanaraka an'i Jesosy, izay rehetra tsy nanao ny sitrapony. Iny atsipy any zany dia mandrakizay tsisy famindram-po intsony. Any tsisy intsony famindram-po. Alléluia. De miditra amin'ilay fanazavana teo tsika zany de hoe zay zany le farihy mirehitra afo. De le Jerosalema koa ao koa ny Tompo efa manomana zany ny tranontsika tsirairay avy ny amin'le Jerosalema vaovao zay hoe tena hoe mahafinaritra, tsara indrindra zany io toerana io. Io zavatra rehetra rehetra io zany an, zavatra rehetra rehetra an-danitra, zavatra rehetra rehetra an-danitra dia voalaza ato amin'ny tenin'Andriamanitra izay manambara fa Andriamanitra dia teny. Amen. Izany hoe tsisy analana, tsisy anampiana ity teny ity fa voasoratra ato daholo. Izay zany raha antsika zany miala amin'ilay teniny dia mandika ny lalàna. Nahita lanitra vaovao sy tany vaovao aho. Efa lasa izy ny lanitra voalohany sy ny tany voalohany ary ny ranomasina dia tsy misy intsony. Eto zany le fandravana rehefa hoe potika zao rehetra zao ty rava zany. Zany hoe avalona mihitsy tany ty zany dia tany vaovao no ety. Tany vaovao mihitsy zany no no havaozin'Andriamanitra mihitsy zany ny tany. Havaozin'Andriamanitra. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao nidina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra voaomana tahaka ny ampakarina efa mihaingo hihaona amin'ny vadiny. Iny zany le Jerosalema, le tanàna vaovao zany. Indro izy ny tanàna masina, Jerosalema vaovao nidina avy tany an-danitra tamin'Andriamanitra voaomana tahaka ny ampakarina, zany hoe efa voaomana ao io, io midina avy any an-danitra zany. Dia hihaona amintsika izay ampakarina, izay tsika niomana. Aleloia. Itsika izay niomana dia ho tafiditra amin'io Jerosalema vaovao io. Ary nahare feo mahery avy teo amin'ny seza fiandrianana no nanao hoe, Indro ny tabernakelin'Andriamanitra dia eo amin'ny olona, ary Izy hitoetra eo aminy, ary ireo olony, ary Andriamanitra no hitoetra eo aminy, dia ho Andriamaniny. Haleloia. Dia nisy feo heno izany hoe eo amin'ny seza fiandrianana hoe indro ny tabernakelin'Andriamanitra. Ilay tabernakelin'Andriamanitra io izany dia ilay tanàna masina vaovao. Ilay tabernakely io izany Ze fahalalako no omeko an, ze fahaizako. Tabernakelin'Andriamanitra io zany dia fantatsika fa tamin'ny tamin'ny andron'ny zanak'Israely dia nampanaovin'Andriamanitra tabernakely. Nampanaovina tabernakely izy ireo an, dia io tabernakely io zany trano hihaonana amin'Andriamanitra. Hitantsika tao ny fanaka rehetra, ny volamena sy ny sisa rehetra natao tao anatin'ilay tabernakely. Dia hitantsika izany raha miditra mamaky tsika ny Apokalypsy nefa amin'izao vaninandro iainantsika izao, ny dikan'izay ny tabernakely tsy rava fa ao foana io. Amen. Io zany zay nana oviana zany le nanazava hoe le didin'Andriamanitra, lalàn'Andriamanitra io, tsy hoe amintsika ihany fa ao an-danitra ao mipetraka io. Amen. Tsy rava. Tsy rava ny didy folo. Tsy rava ny lalàna nomeny ny tabernakely fa mitoetra. Jereo eo izy hoe tabernakelin'Andriamanitra eo izy. Indro izy ny tabernakelin'Andriamanitra dia eo amin'ny olona. Izany hoe izy moa ankehitriny apetraka ao anatintsika izy ankehitriny. Amen. Fa io ao ilay tabernakely tsy rava. Ary izy hitoetra ao aminy, eo aminy, ary ireo olony ary Andriamanitra no hitoetra eo aminy dia ho Andriamaniny. Izany hoe no hitoetra anatintsika. Ankehitriny moa izany hoe amin'izao vaninandro iainantsika izao moa izany hoe. Fa tsisy hoe hanao tabernakely aty, hanao tabernakely ohatr'izao fa le Fanahy Masina, Jesosy mihitsy zany mitoetra ao anatintsika. Dia Izy amin'izay mametraka le lalàna sy didy ao anatintsika rehefa tsika nanolo-tena ho an'i Jesosy, manomboka fantatsika eo zany hoe hay ve tsy azo atao manao an'izao, hay ve tsy azo atao, satria ilay Fanahy Masina ao anatintsika miteny amintsika, mampahalala antsika. Dia tsika zany no lasa tabernakely. Amen. Fa le izy zany io tabernakely io no tiako ambara zany, tsy haiko na azontsika zany hoe io zany ao zany hoe misy toerana mihitsy zany hoe toerana masina an'ny tabernakely n'Andriamanitra ao amin'ilay Jerosalema vaovao izay voaomana ho antsika. Amen. Izay nanasiana, izay nisy ny didy folo. Izay nasaina iza ity i Mosesy eo anatan'Andriamanitra nandray an'le nandray nomena an'le didy folo apetraka ao anatin'ilay tabernakely. Amen. Dia io zany le zavatra zany le tabernakely azavaiko anazy azoantsika azy hoe le tabernakely zany ao foana izy anatin'le trano trano masina zany io nataon'Andriamanitra satria nampanaovin'ny zanak'Israely tamin'izany fotoana izany. Dia iny no lanjaina foana entina n'aiza n'aiza dia le fiaran'Andriamanitra. Amin'izao amin'izay zany ambanandro iainantsika zao zany le izy le didy zany tsy rava, tsy rava io fa apetraka ao anatintsika, nomena antsika. Dia izay le ahafahan'ny Fanahy Masina mitoetra ao anatintsika satria tsika manaraka an'le lalàna sy didiny. Amen. Hitantsika zany ka raha ohatra hoe raha namaky tsika ny testamenta taloha teo a, testamenta taloha raha misy mandray mitondra an'iny fiara iny ka olona tsy masina, olona tsy ankasitrahan'Andriamanitra dia maty. Maty hitantsika napetraka tany amin'ny Filistina, le Filistina nitondra fiaran'Andriamanitra, andao fa alaintsika ty fa ty ihany mampirehareha an'i Israely. Dia nalain'izy ireo ilay fiainan'Andriamanitra. Hitantsika hoe matimaty ny zavatra rehetra teo amin'izy ireo, ny olona nitondra azy, le Dagonan'izy ireo, ny le Andriamanitra ivavahan'izy ireo. Ny nahoana moa izy iny? Rava ohatran'ny hoe tapaka ny inona izy iny, tsy tadidiko ohatr'izay ilay tenin'Andriamanitra ka iny izany an dia manambara le Andriamanitra izany hoe izy izany izany hoe herin'Andriamanitra ao anatin'ilay zavatra. ao anatin'ilay tabernakely. Amen. Fa io zany tsy rava zay efa nafindra ao anatintsika zany. Amen. Nafindra ao anatintsika zany le lalàna sy didy fitsipika ho arahantsika. Fa tamin'izany fotoana izany lanjana etsy sy eroa ilay izy. Dia mbola misy didy nosoratana be dia be nasaina notandreman'ny zanak'Israely. Amen. Fa amin'izao vaninandro iainantsika izao amin'izay izany, tsy hoe rava ilay tabernakely fa tsika ihany ilay tabernakely hitoetrany, hitoeran'ilay teniny, hitoeran'ilay lalàna sy fitsipika apetrany ao anatintsika. Amen. Ka io izany didy fitsipika io ao amin'ny tabernakely masin'Andriamanitra ao amin'ny Jerosalema io, mipetraka ao ilay tabernakely. Dia io ilay arahantsika. Io ilay didy arahantsika. Tiako na mazava amintsika ilay amen. Satria nidina ilay izy niaraka amin'ilay le tanàna masina zany. Dia io izy an dia eo amin'ny olona ary izy hitoetra eo aminy ary ireo ho olony ary Andriamanitra no hitoetra eo aminy dia ho Andriamaniny. Dia tsy hisy Andriamanitra hafa ho tompoin'olona intsony. Tsy hisy intsony Andriamanitra hafa ho tompointsika amin'io fotoana io. Rehefa hanjaka, ho tonga ny fanjakan'Andriamanitra amin'ity tany ity. Ho tonga ny fanjakany. Aleloia. Hiverina amin'ny fanjakana miadana teo aloha, tsisy, tsisy, tsisy fahoriana, tsisy alahelo, tsisy, tsisy tabataba araka an'izao miandro iainantsika izao. Amen. Dia izay hoe dia tena hanompo an'Andriamanitra ny olona. Satria eto raha mamaky tsika amin'ny andininy faharoapolo a, andininy fahafito io manambara hoe ary rehefa tapitra ny arivotaona dia hovahana Satana aiza fa tsy ao zany. Aiza moa ilay tao. Ka hivoaka mitaka ka hivoaka mitaka ny firenena eny amin'ny vazan-tany efatra dia Goga sy Magoga mba hanangona azy ho amin'ny ady tahaka ny fasiky ny ranomasina ny isany. Ary niakatra namaky ny tany izy dia nanodidina ny tobin'ny olona masina ny tanàna sy ny tanàna sy ny tanàna malala, ary nisy afo nidina avy tany an-danitra ka nandany azy. Ary ny devoly izay namitaka azy dia natsipy tany amin'ny farihy afo. sy solifara izay misy ilay bibidia sy ilay mpaminany sandoka roa, sandoka koa, ary ampijaliana andro aman'alina mandrakizay mandrakizay ireo. Amen. Eto zany atsipy amin'izay izy a. Amen. Any anatin'ny farihy mirehitra afo mandrakizay mandrakizay. Novahana aloha izy. Nomena fahefana izy. Mena fahefana izy amin'izao andro iainantsika izao. Zay ma zay mahatonga le hoe tena hoe efa miharihary mihitsy ny zavatra ataon'i Satana amin'izao. Satria tena efa mena lalana zany izy a. Dia eo izy amin'izao izy manomboka mamitaka olona be dia be. Efa manangona izy araka ny teny eto hoe Rehefa tapitra io izy ny arivotaona dia hovahana Satana ho afaka ao amin'ny tranomaizina itoerany ka hivoaka hamitaka firenena eny amin'ny vazantany efatra. Mamitaka ny firenena mihitsy izy amin'izao. Mamitaka eran'izao tontolo izao izy. Dia ao anatin'io izany hamitany satria izy manomana. Manomana fantany izy fa hiady amin'Andriamanitra. Hisy ady fantany, fantany tsara ny Baiboly. Fantany Satana, fantany Losifera ny Baiboly. Aleloia. Tsika tsy mahalala. Tsika ny ambinambiny ihany ny fantatsika. Fa izy fantany, io no mahatonga azy mamitaka mpanompon'Andriamanitra maro, mamitaka mpanompon'Andriamanitra mamadika an'ilay tenin'Andriamanitra. Dia azon'ilay mpanompon'Andriamanitra. Amen. Dia izy zany efa voavaha fa efa miriaria amin'ity tany ity izy. Mamitaka olona maro. Dia eo amin'izay zany izy manao teknika hoe inona no ataony zany satria izy hiady amin'ilay Andriamanitra mahery. Izy efa resy. Hitantsika hoe tamin'ny Apokalypsy toko faha-12, hiakatra any an-danitra izy dia ny anjely Mikaela niady taminy. Tsisy toerana ho anareo intsony aty. Dia noho ny fahatezerany izany dia nalavo izy dia nidina tety. Dia ny fahatezerany nanenjika ny fiangonana amin'izay noho nisy tezitra izay satria tsy manana place any intsony izy. Dia naka place izy eo amin'ny habakabaka eo amin'ny ciel faharoa sy voalohany. Dia naka place koa izy ety ambonin'ny tany. Dia naka place koa izy any ambanin'ny ranomasina. Dia nohon'izay izany maloto ny tany misy antsika aty. Maloto satria efa mamitaka izao tontolo izao izy. Dia noho izany izany dia Andriamanitra tsy maintsy hanapotika an'ity tany ity. Izay vao afaka hanjaka izy. Izay izany matetika raha ohatra ka olona mahita fahitana na mahita an'i Jesosy, ny tongotry an'i Jesosy tsy mandia tany. Indraindray izany tsy mandia an'io tany io mihitsy na ny anjely ara satria maloto ilay tany. Maloto izany ilay tany misy antsika. Amen. Dia rehefa tapitra iny izany dia novahana izy dia mametaka olona maro dia manangona amin'izay izy miaramila ho azy dia le Magoga le Armagedona le Magoga Goga le Armagedona io manomana an'izany Satana amin'izao manomana ny fitaovam-piadiana amin'ny troisième guerre mondiale manomana an'izany izy. Aleloia. Satria fantany hoe ny heriny tsy hitovy amin'ny herin'Andriamanitra mihitsy. Fantany mihitsy izany. Tsy manana hery mihitsy izy. Hitantsika mamaky ny Apokalypsy isika toko faha-19. Ny Andriamanitra niady tamin'izy ireo. Niady tamin'izy ireo fa hitantsika hoe nandresy ny Andriamanitra antsika. Dia nofatorana izy ireo. Nofatorana amin'ny andininy faha-19 raha mamaky tsika Apokalypsy 19 19. Ary hitako izy ilay bibidia sy ny mpanjakan'ny tany mbamin'ny miaramilany tafangona mba hiady amin'ilay mitaingina ny soavaly sy amin'ny miaramilany. Ary nosamborina ilay bibidia mbamin'ny mpaminaniny sandoka dia ilay nanao famantarana teo anatrehany izay nientiny hamitaka ny efa nandray ny marika ny bibidia sady miankohoka eo anoloan'ny sariny, ary dia natsipy velona ho any amin'ny farihy afo mirehitra solifara izy roro. Eo ilay farihy mirehitra afo dia novakintsika teo. Atsipy any izy ireo. Amin'izao aloha ry zareo dia mbola manao ny tiany atao. Ka kely sisa ny andro iainany, kely sisa ny andro iasany amin'ity tany ity. Ka noho izay fahatezerany izay dia amintsika izy no manao izay azony atao, azony izay. Ka mitandrema, mitandrema, mijoroa tsara satria izy dia eo foana. Miriorio izy tahaka ny liona mierona mitady izay harapany. Ka izay mangatsiatsiaka dia efa azony. Amen. Mila zany ianao miambina foana. Aza manaiky mihitsy hoe firy taona ianao nanompo an'Andriamanitra nefa ho any amin'ny fahaverezana. Aoka antsika zany mba tena hoe hijoro amin'izay hoe za tsy ho any mihitsy fa ny tanjonako dia ho any an-danitra. Aleloia. Rehefa tanjona anao ho any an-danitra, tsy ho vilivilin'i Satana ianao. Amen. Fa kely fotsiny sisa hiandro iainana ety. Tsika ny antsika nefa haharitra mandrakizay. Amen. Dia izay rehetra tenenin'ny Tompo zany amin'ny didy sy ny fitsipika omeny antsika dia araho satria kely fotsiny iainanao ao anatin'izay. Noho ny ny antony anaovan'ny Tompo an'izay ny mba hahatonga antsika tsy ho tafalatsaka ho azon'ny fandriky ny Satana. Matoa apetraky ny lalàna sy didiny dia hahasoa antsika. Amen. Ka raha misy zany ny teny hoe foana ny didy satria efa vitan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, lainga zany. Tsy marina. Didin'Andriamanitra mipetraka io dia mipetraka hatramin'ny farany. Amen. Izay le hoe izy tsy afaka manova an'io. Fa raha ohatra miova io dia tsy hita izy maha Andriamanitra azy. Ohatra zao ovatsika ny Matio toko faha-24 ohatra dia tsy hita ny maha Andriamanitra azy. Ovaintsika ny Apokalypsy ohatra tsy hitantsika maha Andriamanitra azy. Fa io tsy azontsika ovana mihitsy ary izy koa tsy afaka manova izay efa teny voapetaka sy voalaza satria maha Andriamanitra azy. Izay naloako ny vavany. Amen. Hoy izy hoe hisy loza amin'ity tany ity, hisy ny areti-mandringana, hisy ny horohorontany, hisy ny fanjakana miery fanjakana dia tsy maintsy tanteraka izay. Satria izay teny naloaky ny vavan'Andriamanitra dia tsy maintsy tanteraka. Amen. Ka tsy hoe tsy ny izay le mahatonga hoe tsy ny sitrapontsika no arahan'i Jesosy fa ny sitrapon'i Jesosy no arahantsika. Mazava amintsika angamba izy amin'izay fotoana izay. Ny didiny no arahantsika tsy hoe ah Jesosy anie mahatsapa mahalala anah satria za mpanota, mahalala anah anie Jesosy za mpanota, za anie fantany fa izy ihany hahalala anah hanala an'ity fahotako ity. Tsy izay. Fantan'i Jesosy ianao fa mpanota, dia nantsoiny ianao nalainy amin'izay fahotana izay. Izay ny antony nanalany antsika tamin'ny fahotantsika. Dikan'izay izany afaka antsika miala amin'ny fahotana. Amen. Tsy hilalao fahotana. Fa ianao mihitsy no tsy te hiala amin'ilay fahotana. Ohatra alaiko ohatra izany hoe za tena tsy afaka amin'ity lehilahy ity, za tena tsy afaka amin'ity vadiko ity, ohatra hoe vady tokantrano maso tiako tenenina, na ohatra koa ohatra hoe raisiko ohatra koa hoe za tena tsy afaka amin'ity fisotroana toaka ity. Ianao no tsy te hiala fa Jesosy efa manafaka anao. Amen. Ohatra za tsy afaka amin'ity sampy ity, za tsy afaka mampiasa an'ity tsy afaka tsy hiala amin'ity fanafody ity fa ty ne mba manampy anahy. Jesosy anie mihaino ny mpanota e. Jesosy raisiraisinao eny fotsiny le tenin'Andriamanitra, raisinao le tsaratsara, raisinao le hoe Jesosy mpamindra fo fotsiny, tsy vitan'izay le izy. Amen. Aleloia. Fa ianao zany miditra amin'ny lalindalina kokoa, halalanao ny sitrapon'Andriamanitra. Inona moa ny sitrapon'i Jesosy izay niantso anao? Inona ny sitrapony izay niantso anao sy nitady anao tany amin'ny tsy fahalalanao? Tsika zao samy tany amin'ny tsy fahalalana fa Jesosy naka antsika, Jesosy nisintona antsika, dia rehefa antsika amin'izay na tonga namonjy an'i Jesosy tsika, nitady an'i Jesosy tsika, nahita Azy tsika, nihaona Aminy tsika, nokasihiny tsika, nanolo-tena ho Azy, dia eo amin'izay tsika manomboka mitady an'i Jesosy amin'izay andro aman'alina. Amen. Eo amin'izay tsika mitady hanakaiky Azy isan'andro, fa tsy hoe Jesosy koa tiako hitady anao foana isan'andro isan'andro, nanota tary indray izy, andao indray koa lany aty, andao koa ary koa, fa ianao amin'izay miezaka miala amin'ny ratsy. Amen. Satria tsika zany raha vao tafiditra manota tsika, tafalatsaka nanao ratsy tsika, dia tsisy fiarovan'Andriamanitra. Miala ny anjely tsy miaro. Satria masina Jesosy. Tsy afaka tsy afaka mihitsy zany izy satria manjary man izy zany masina. Zay zany mila fantatsika. Za zany raha vao za zany manota, dikan'izay ny Tompo tsy hihaino ahy. Za zany raha vao manota, dikan'izay ny Tompo manalavitra ahy. Ny hevitra mampisaraka antsika amin'Andriamanitra izy dia ny fahotantsika. Amen. Hiverina amin'ilay tenin'Andriamanitra teo aho, ilay hoe izay hoe arme, le fitaovam-piadiana zany ampiasan'i Satana amin'izao vaninandro farany izao, dia efa manomana an'izay zany izy ireo, efa manomana ary efa ao ary ny miaramila rehetra efa omaniny ary manangona olona be dia be zany izy mba hahazoan'ny olona maro hiaraka aminy any amin'ny fahaverezana. Dia izao ihany koa zany mila fantatsika, le hoe hitantsika le fanahy manambady, le fanahy manambady zay hitantsika hoe tsika mila tonga fanahy manambady manafika antsika, mila antsika malaky mandroaka, mitsangana, tena hoe manao combat spirituel, satria ny tanjona satana zany ahazoany ahazoany izy zany tsy afaka intsony hoe Andriamanitra manko a, izy afaka mamorona, mamorona izy olona namorona antsika izy, tany fotsiny no volavolainy tonga Adama sy Eva, fa satana nefa tsy afaka manao an'izay, Losifera tsy afaka manao an'izay izy, fa inona ny ataony zany? Manambady izy le olona izay zavatra efa nataon'izy ireo teo aloha, dia miteraka amin'ireny zany, ary resaka fanahy no teneniko eto, miteraka amin'iny zany, zay mahatonga hoe tsika raha vao fanahy manambady manafika, aza manaiky mihitsy ianao, tena tohero amin'ny anaran'i Jesosy, satria manao firaisana aminao le devoly dia miteraka aminao any amin'ny tontolony ara-panahy, dia iny devoly ireny zany, reny le zanaka avy aminao zany foroniny ho devoly. Dia iny mampitombo an'izy ireo, mitombo, mitombo izy ireo. Amen. Dia izay izany efa omaniny eo daholo izay zavatra izay izany mba hihamaro izy ireo, hihamaro, hiady, nefa tsy haharesy an'Andriamanitra mihitsy ireo satria efa voalazany ato amin'ny Apokalypsy hoe ho resy izy ireo dia ho resy hatramin'ny farany. Tsy manana hery mihoatra an'Andriamanitra antsika. Haleloia. Dia amin'ny andininy fahefatra, ary hofafany ny ranomaso rehetra amin'ny masony, ary tsy hisy fahafatesana intsony, sady tsy hisy alahelo na fitarainana na fanaintainana, fa efa lasa ny zavatra taloha. Haleloia! Hofafan'i Jesosy ny ranomasontsika, hofafany ny alahelontsika rehetra. Ary tsy hisy fahafatesana intsony, tsy hisy alahelo intsony, tsy hisy fitarainana, tsy hisy fanaintainana. Izany rehefa antsika eo amin'i Jesosy, rehefa antsika tafiditra amin'ilay Jerosalema vaovao, rehefa antsika ho tafahoana amin'i Jesosy hiala amin'ity tany ity, ka anisan'ny voavonjy isika, tsy hisy intsony ny alahelo, ho adinontsika ny zavatra rehetra. Haleloia! Tsika mbola ety ambony tany mitaraina io. Tsika mbola ety ambony tany ao anatin'ny fahoriana sy fijaliana. Fa izany vetivety fotsiny ry havana. Vetivety fotsiny izany. Amen. Ka aoka tsika izany hanana faharetana ao anatin'izay. Miareta. Miareta. Miareta fahoriana. Tena Andriamanitra no niteny an'izany. Fa izany hody fifaliana amin'ny andro iray tsy ampoizintsika. Amen. Ho lasa izy ny zavatra taloha. Ary hoy ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana, indro havaoziko ny zavatra rehetra. Haleloia. Ary hoy koa izy, soraty fa mahatoky sy marina ireo teny ireo. Mahatoky sy marina ireo teny ireo izy, Andriamanitra. Ho havaozin'Andriamanitra ity tany ity. Haleloia. Ho havaozin'Andriamanitra. Ka izay naharitra hatramin'ny farany, naharitra nitandrina ny didiny, dia hiaraka handova amin'i Jesosy ilay fiainana mandrakizay, handova hiaraka aminy, hiaraka hanjaka aminy. Aiza misy an'iny an? Andraso. Andiny fahaenina, Apokalypsy toko faha-20. Sambatra sy masina. Mamonjy vetivety aho. Vakintsika manomboka andiny fahefatra. Apokalypsy toko faha-20 andiny fahefatra zao tsika azy. Ary nahita seza fiandrianana maro aho ary nisy nipetraka teo amboniny. Ary nomena fahefana hitsara izy. Ary hitako koa ny fanahin'izay notapahin-doha noho ny filazana an'i Jesosy sy ny tenin'Andriamanitra sy izay rehetra tsy niankohoka teo anoloan'ny bibidia na teo anoloan'ny sariny ary tsy nandray ny marika ho eo amin'ny handriny na ho eo amin'ny tanany. ary velona izy ka niara-nanjaka tamin'i Kristy 1000 taona. Ho tonga ny fanjakan'i Jesosy Kristy amin'ity tany ity. Fa ny sisa amin'ny maty dia tsy mbola velona mandra-pahatapitry ny 1000 taona. Izany no fitsanganana voalohany. Sambatra sy masina izay manana anjara amin'ny fitsanganana voalohany. Ireo tsy mba nanany fahafatesana faharoa fahefana, fa ho mpisoron'Andriamanitra sy Kristy ireo ka hiara-manjaka aminy 1000 taona. Amen. Hiara-anjaka amin'ny Kristy zany. Aleloia. Itsika zany izay maharitra hatramin'ny farany, hiaraka hoe tena hoe hiaraka andova amin'i Jesosy tsika, hiaraka aminy tsika. Rehefa hoe ty tany ity ho levona, tany vaovao ho havaozin'Andriamanitra indray mandeha, dia midina amin'izay le Jerosalema vaovao, manjaka amin'izay amin'ity tany ity Andriamanitra. Izy amin'izay no Andriamanitra. Hitantsika zany a, jereo nge tamin'ny zanak'Israely a, iza nitarika an'izy ireo? Andriamanitra. Jerentsika zanak'Israely ireo fa tsy nisy mpanjaka. Fa reo taty aoriana vao nitaka zay mitady mpanjaka zay, satria nahita ireo firenena nanodidina an'izy ireo nisy mpanjaka. Dia nanomboka amin'izay le fitsiriritana. Dia Saoly tamin'izay no fidina. Raha tsika mahatadidy ilay tena Andriamanitra. Fa ny zanak'Israely, Andriamanitra mihitsy nitarika an'izy ireo avy any Egypta. Ny fidianana an'i Mosesy ho mpaminany, ny mpaminany nitarika tamin'izany fotoana izany. Nanomboka tamin'i Abrahama no fidiny, ireo no tarika tamin'izany fotoana izany. Fa taty aoriana amin'izay, niova ny zanak'Israely nitady mpanjaka. Tahaka an'izay ihany koa amin'ny andro ho havaozin'Andriamanitra mihitsy izany dia Izy mihitsy no hitarika, Izy mihitsy no fahazavana. Amen. Haleloia. Hazava amintsika angamba ilay izy. Amen. Dia raha mamaky tsika ny andininy fahefatra teo a, dia hoy izy hoe: ary hoy izy hoe hita koa ny fanahy izay notapahin-doha noho ny filazana an'i Jesosy, le fanenjehana ny kristiana. Hisy izany notapahan-doha, eo le maritiora, maty maritiora noho ny filazana an'i Jesosy sy ny tenin'Andriamanitra. Dia ireo hiaraka handova hiaraka amin'i Jesosy ihany koa. Izay rehetra tsy nanaiky ny bibidia, tsy nanaiky le marque 666. Sy tsy niankohoka teo amin'ny sarin'ny bibidia. Satria io sarin'ny bibidia io amin'ny rehefa mitsangana eo ny antikristy le lehilahy nota dia hatramin'ny sariny zany, ny sariny iankohofan'olona, ny sariny lasa miteny. Fa ny kristiana nefa amin'io fotoana io efa nomboka fantatra hoe ah tsy izy, mandositra amin'izay ny kristiana. Dia izay rehetra manaiky ny antikristy io lehilahy nota io zany a, izay rehetra hoe manaiky azy a, dia izay rehetra ilainy azony. Dia faly be ny olona satria miadana, mitondra fiadanana izy. Satria rehefa chaos zany izao tontolo izao ty, tsy hita intsony ho aiza ny aleha, dia mitsangana amin'izay ilay lehilahy nota. Dia rehefa mitsangana izy a, hitondra ohatra hoe za hitondra fiadanana amin'ity tany ity, za hampiadana an'ity tany ity. Dia manomboka amin'izay ilay miracle ataony, fahagagana ataony. Dia manangana fiangonana izy, iray ny fiangonana. Dia miankohoka aminy ny olona, lasa ataon'olon'Andriamanitra izy. Dia ny olona mitondra ny sariny any an-tranony, lasa ivavahan'olona ny sariny. Amen. Dia amin'izay fotoana izay zany ny olona rehetra dia ny olona rehetra zany dia hanome voninahitra azy satria zany izay olona mitaky ohatra zao le olona tsy manana asa, dia tsy miasa le olona, tsy me tsy ahoana ma fahazahoantsika azy hoe tsy miasa zany le olona fa anaterana fotsiny izay zavatra rehetra ilainy, izay rehetra tadiaviny. Dia izany hoe ny zanaka amin'izany fotoana izany zany ao an-trano ihany, rehetrarehetra ao an-trano, rehetrarehetra izay ilaina zany tonga ho azy ao an-trano izay rehetra. Dia miadana zany ny olona dia hoe ah misy tena sambatra antsika manana an'ity lehilahy ity, lehilahy nota ny antikristy. Hay ilay izy efa ilay antikristy. Amen. Izy zany handray rehetra fahefana, handray fahefana izy amin'ny zavatra rehetra. Ny école, ny bureau rehetrarehetra dia nanana fahefana dia atambatry ny ray ny governora, governemanta. Dia lalàna iray, fitsipika iray, dia manaraka an'iny izao tontolo izao. Dia izy amin'izay milaza ny tenin'Andriamanitra satria manao fahagagana sy miracle be izy. Dia tohizako ilay tenin'Andriamanitra teo. Ary io ilay mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana. Efa voalaza teo andininy fahenina. Ary hoy koa izy tamiko, tanteraka ireo. Izaho no Alfa sy Omega, ny fiandohana sy ny fiafarana. Tian'ny Tompo tenena izany hoe tsy maintsy tanteraka ireo. Satria Izy no fiandohana sy fiafarana. Izy no niandoha izao rehetra izao ary Izy ihany koa mamarana izao rehetra izao. Izaho hanome maimaimpoana amin'ny loharano ranon'aina ho an'izay mangetaheta. Ho an'izay mangetaheta izany dia omena an'io ranon'aina io. Ho an'izay mangetaheta dia ho hazavainy tena hoe Handray an'i Jesosy zany izay rehetra mangetaheta zany omeny le ranon'aina tsy mety tsy mety ritra, tsy mety tsy mety rehefa misotro azy ianao zany tsy mangetaheta intsony. Dia omeny an'io zany ianao am-pahalalana io, omeny Tompo an'io izay rehetra mangetaheta. Fa raha ianao tsisy hetaheta zany dia tsy afaka miditra Jesosy. Fa rehefa ianao mangetaheta dia omeny le ranon'aina tsy mety ritra miboiboika foana. Amen. Dia amin'izay fotoana izay izany, izay maharesy no handova izany zavatra izany. Ary ho Andriamanitra aho, Andriamaniny aho, ary izy ho zanako. Amen. Rehefa antsika izany maharesy ny fahotana, maharesy ilay bibidia izay ho avy eo, ho an'izay ohatra hoe tavela amin'ity tany ity. Raha ohatra ka ianao tavela dia miomàna fa tsy maintsy maty maritiora vao mihaona amin'Andriamanitra. Raha ohatra ka sendra tsy tafakatra. Satria tsy maintsy hisy izany. Hisy ny ray raisina io hisy ray tavela. Possible, efa voalazan'ny ten'Andriamanitra izany dia tsy maintsy ho tanteraka. Ka raha sendra tavela, raha sendra tavela dia aza manaiky ny marika. Misy ihany koa tavela hanao mission. Alléluia. Misy ihany koa tavela hanao mission. Satria tenin'Andriamanitra ity tsy rava. Alléluia. Mikatona ny lanitra. Ny Fanahy Masina tsy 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 hahita herin'ny Fanahy Masina manahaka amin'izao vaninandro izao le andro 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 farany zany tsika zao, zao hoe le farany andron'ny Fanahy Masina hiasa, le andron'ny fahasoavana. Satria hikatona rehefa miakatra amizay zany fiangonana eo amizay ny Tompo eo, fa zay manaiky ho maty ho an'i Jesosy no tafiditra any an-danitra. Amin'io koa nefa hijalijaly le olona satria tsy eo no eo maty. Amen. Ka ze maty zany maritiora no tafakatra ka raha sendra tavela zany satria marobe ny kristiana ho tavela amin'io, marobe kristiana tavela. Amen. Satria tsy niomana. Tsy mora anie zany fiomanana zany ry havana. Fiomanana any an-danitra zany tsy mora. Tsy matory andro aman'alina. Za zany gaga ihany le hoe le miomana any an-danitra nefa manao ny ataony ihany izy. Miomana miomana ho any an-danitra izy de manao la vie ihany izy. Tsy miomana zany. Tena miala tsiny fa tena tsy miomana mihitsy zany. Ohatra ianao sady zany miomana an-danitra nefa manao fiainan'izao tontolo izao, non tsy ho tavela mihitsy ianao. Satria tsy miharoharo mihitsy ny ho any an-danitra. À part mihitsy ny ho any an-danitra. Eto amin'izao tontolo izao ianao fa mitokana ho an'Andriamanitra. Eto amin'izao tontolo izao ety ianao fa tsisy fifandraisanao intsony amin'izao tontolo izao, tsisy intsony anaovanao ny fanaon'izao tontolo izao. Haleloia. Raha ho any an-danitra ianao mahafoy ny zavatra rehetra. Ireo alohan'ny ho any an-danitra. Alohana any an-danitra ny mpianatra. Ah, raha niala tanty zany hoe ny fahafatesana zany ady mafy, jereo fotsiny, maty notoraham-bato, notapahan-doha, zay vao tafiditra ny lanitra. Tahaka an'izay koa le martiora, azon'ny martiora zay tavela eto. Izany hoe ny lalana any an-danitra tery. Aoka antsika tsy ho voafitaka, tery. Amen. Dia ao anatin'izay fahaterena izay, manaiky ianao na tianao na tsy tianao. Zay manko hoe le jerentsika le tenin'Andriamanitra, le niteniko teo voalohany hoe ah zany e zao e zany e zao. Non, Jesosy tsy mijery an'izay. Raha ianao izy ho aty an-danitra, ho aty an-danitra dia ento ny hazo fijaliana. Mila mitondra ny hazo fijaliana ianao ary manaiky ianao, manaiky mitondra maharary. Alléluia. Dia amin'izay fotoana izay ianao le miomana ho any an-danitra virjina hendry. Ny ho any an-danitra virjina hendry. Ho tafiditra amin'i Jerosalema vaovao io virjina hendry. Amen. Raha ohatra ka tsy tafakatra anao ka mission nataonao ity, mety hoe mbola hanao mission ampanaovan'ny Tompo mission. Alléluia. Dia zay zany mission ataonao. Dia manaiky hatramin'ny fahafatesana ianao an'i Jesosy. Fa raha ohatra kosa ianao Anisany efa omanin'i Jesosy foana hoe ndao, ndao, ndao mibebaha, mialà amin'ny ratsy, ialao amin'izay ny fombafomba, fivavahana fombafomba fotsiny, mandeha amin'ny fahazarana fotsiny ialao, isan'andro averimberina aminao isan'andro tenenina dia manao mody marenina fotsiny ianao sauf miditra amin'ny anankiray mivoaka amin'ny anankiray dia izay tianao ataonao tena ah za koa dia efa trop loatra koa ny an-dry zareo dia efa hadinoy ilay fiakarana, hadinoy. Raha misy olona misakana anao tsy hivavaka, raha misy miteny anao hoe trop loatra fivavahanao, misakana anao any an-danitra zany. Amen. Ny Fanahy Masina mila ampitomboina isan'andro isan'andro. Fanahy Masina mila mirehitra isan'andro. Haleloia. Ka tsy voafitaka antsika zany amin'izay. Afaka matory ianao adiny 2, adiny 3, adiny 4 farafahabeny. Avy eo ianao mivavaka indray. Omen'i Jesosy fotoana foana ianao, misy fotoana hatorianao. Aleloia. Aza avela higalabo ny nofinao fa ny nofo tsy miditra any an-danitra. Raha vao ity nofontsika ity mitarika antsika tsy tafiditra any tsika tsy hahita ilay Jerosalema vaovao. Satria eo efa omanin'i Jesosy ho antsika zanany izay vonona, izay hitady, izay vonona, izay vonona hihaona aminy, izay vonona hiaritra ny marary. Aleloia. Ka hoy izy ianao ho any an-danitra ianao. Mameheza tena. Raha ho any an-danitra fehezo ny tenanao. Fehezo ny retraretra. Mamehy tena amin'ny sakafo. Mamehy tena amin'ny resadresaka. Mamehy tena amin'ny fisaintsainana tsy iza rehetra. Zany rehetra zany misy discipline. Lalàna fitsipika zay le hoe tabernakely teo hoe le didy folo sy ny didiny apetraky ny ao anatintsika zany io no arahintsika. Amen. Ka jerentsika le olona rehetra nitondra le fiaran'Andriamanitra rehefa olona tsy amin'ny fahamarinana, matimaty ny sasany, sasany le tsy le taranaky ny matimaty a, de dikan'izay zany a, rehefa ianao koa zany ohatra hoe itoeran'ny fahamasinana ianao, ao anatinao ny fahamasinana, dia tsy hanakaiky anao ny ota. Haleloia. Satria masina le fiaran'Andriamanitra, atao le tabernakely, dia ny olona manodidina rehefa tsy masina, hein, mihamatimaty, maty ho azy, ny Andriamanitra tompoiny mirodana sy ny sisa, dia farany naverin'ny Filistina le fiaran'Andriamanitra, atero any ity fiara ity fa hamono anay, hein. Ka le tabernakely herin'Andriamanitra ao anatinao zany no hankasitraka ota, tsy mankasitraka ota zany Andriamanitra. Haleloia. Miverena antsika zany amin'ny fitiavana voalohany. Mila miverina antsika amin'ny fitiavana voalohany an'Andriamanitra. Nanomboka tamin'ny ariny an'izao tontolo izao ka hatramin'izao fanandrianantsika izao, mila arahantsika ny teniny. Ho any an-danitra ianao nefa mbola tia anao laingalainga. Ho any an-danitra ianao nefa mbo tia fiainan'izao tontolo izao. Tia lamaody, tia maquillage. Tia mandeha mitsangatsangana etsy sy eroa etsy sy eroa. Tsy manana fotoana anao hamakiana ten'Andriamanitra, tsy manana fotoana hivavahana. Juste hoe ny fiaraha-mivavaka ianao vao manana fotoana. Tsia. Mila temps personnel miaraka aminao Jesosy. Amen. Dia mifady ny ratsy rehetra. Mifady ny ratsy rehetra. Ary hoy koa izy, andininy fahafito, Izay maharesy no handova izany zavatra izany, ary ho Andriamaniny aho, ary izy ho zanako. Fa ny osa sy ny tsy mino sy ny vetaveta sy ny mpamono olona sy ny mpijangajanga sy ny mpanao ody ratsy sy ny mpanompo sampy ary ny mpandainga rehetra dia hanana ny anjarany ao anatin'ny farihy mirehitra afo sy solifara, Izany ny fahafatesana faharoa. Aleloia. Mazava. Mazava le tenin'Andriamanitra hoe ny osa sy ny tsy mino. Ny osa tsy nomen'Andriamanitra fanahy osa isika fa fanahy mahery. Raha fanahy ao anatinao osaosa tsy fanahy masina zany. Jereo fotsiny ny osaosa zany kamokamo, kivikivy, tsy mahavita, reradreraka. Fa fanahy mahery no ao anatintsika. Kamo ianao ny handeha hamaky Baiboly, kamo ianao ny hivavaka, kamo ianao ny handika ten'Andriamanitra, kamo ianao hifadiana tsy mahavita, reraka. Ah hihinana foana mifoha ianao mihinana, mandeha ianao mihinana, eh le fihinana surtout aty aty ivelany ah, mihina mihina misy sakafo foana hohanina. Mameheza tena. Amen. Tsy ho faty akory ianao. Ty nofo ty mety maty ty. Ty nofo ty mety marary. Fa ny fanahinao no tehirizo tsara. Fanahinao kolokoloy. Haleloia. Ka raha voaosaosa ny fanahinao tsy ho tafiditra any an-danitra. Un jour ianao mafana, un jour ianao matimaty, un jour ianao mafana, un jour ianao matimaty. Osa amin'izay fotoana izay ny fanahy ao anatinao. Mila mafana foana miaramilan'i Jesosy. Na tianao na tsy tianao. Jerintsika ohatra izao tantaran'i Josoa. Josoa satria nanomboka teo amin'ny tantaran'i Josoa nanomboka ny ady. Nanomboka ny combat. Satria ahazoana le tany vaovao, ahazoana le Kanana dia tsy misy tsy maintsy misy ady ao. Atrehin'ny zanak'Israely. Vao tafiditra any zanak'Israely. Nanomboka teo amin'i Josoa. Manomboka amin'izao androntsika izao ihany koa dia tsy maintsy misy koa ny combat atrehintsika vao tafiditra ny lanitra antsika. Ny ady amin'ny fanahy ratsy. Aleloia. Na antsika ary efa mandeha amin'ny fahamasinana sy fahamarinana dia tsy maintsy manao combat isan'andro isan'andro. Hafa ny délivrance, délivrance fanafahana. Ny combat, combat spirituel miady amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra, eny amin'ny tsy hitantsika maso. Izay nahatonga ny zanak'Israely niady foana mandra-pahatonga ny tany amin'ny tany Kanana. Satria ilay devoly tandidon'i Satana manko ireny le firenena teo manodidina an'izy ireo, izay tsy nanome an'izy ireo mihitsy hoe ty azo tanàna vao tanàna nitondra ronono sy tantely. Aleloia. Dia ohatran'izay ihany koa izao vaninandro iainantsika izao. Ka ny olona miteny anao tsy ilaina ny combat spirituel, eh, mandiniha tena hoe ah, fiangonana marina ve sa tsy marina. Za tonga dia mahitsy teneniko an'ilay izy. Amen. Satria misy miteny manko ohatr'izany. Eh, raha isan'andro loatra edy ianao dia lasa ianao koa miantso le devoly. Tsisy miantso devoly zany fa miady amin'ny devoly tsika. Hoy ianao omen'i Satana, vakio Apokalypsy 12. Raha eken'i Satana maimaimpoana hidiranao lanitra. Amen. Nanenjika ilay vehivavy izy. Ilay vehivavy dia ilay fiangonana marina. Ny fiangonana masina izay efa nazavaintsika ny Apokalypsy toko faha 12. Ny fiangonana mitandrina ny lalàna sy didin'Andriamanitra. Io no anjehin'i Satana, fa ny azy tsy enjehin'izany intsony. Dia dikan'izay zany na dia mandeha fahamarinana fahamasinana antsika mila manao combat spirituel foana. Amen. Satria mandefa foana izy ireo fandrika minitra segondra amin'ny fisainana, amin'ny fo, amin'ny fieritreretana. Ireo tsy maintsy miady foana antsika zany mandroaka satria misy foana ny fanahy ratsy. Fangatsiatsiana zany rehetra zany plan Satana mba hahatonga ny kristiana hihamalemy ny finoany, ny tsy fahatokiany an'Andriamanitra. Ka zay mila antsika mandroaka foana an'ireo. Amen. Na dia efa manao ny marina sy ny masina aza antsika. Sy ny tsy mino. Ao ihany koa tsy mino an'Andriamanitra. Tsy mino ny heriny. Tsy mino ny halebiazany. Misy mino fotsiny Jesosy. Fa tsy mino ny herin'Andriamanitra ato anatin'ity ten'Andriamanitra ity. Alléluia. Mino izy Jesosy mpanafaka. Mino izy Jesosy, mino izy Jesosy anie mpanasitrana. Fa rehefa misy amin'izay le izy tena hoe manao fagagana ny Tompo ohatra. Manao zava-mahagaga, eo izy manomboka avy amin'Andriamanitra ve sa tsy avy amin'Andriamanitra? Misy le fisalasalana. Be dia be ny olona tsy mino. Izany hoe kristiana ny alahady. Misy ny kristiana juste hoe religion fotsiny. Alléluia. Zay zavatra zay mila ialantsika ihany koa satria fangatsiahana lasa mampangatsiaka ny ara-panahintsika. Lasa fombafomba ianao amin'izay fotoana izay. Mila zany mitandrina betsaka amin'ny lalan'Andriamanitra ditan'Andriamanitra. Alléluia. Mila manantona an'i Jesosy amin'ny tahotra sy ny hovitra. Tsy mandeha amin'ny fombafomba. Alléluia. Ty finoana ty moa misy karazany, misy karazany anankiroa. Misy ny mino fotsiny amin'izao izy, mino izy misy Andriamanitra. Ny izao tontolo izao, olona izao tontolo izao ambarako antsika mino an'Andriamanitra. Mino izy fa misy Andriamanitra. Fa tsy inoany ilay Jesosy, tsy inoany ilay Andriamanitra izay teneniny. Andriamanitra anie iray ihany e. Ny Andriamanitra maharay antsika, mahay ny Andriamanitra ivavahantsika raha antsika mankatò ny didiny. Fa raha ohatra antsika ka juste hoe Hafa mino de fa ze sitraponao ny ataonao, ze tianao atao atao, mandainga mandainga, te hiteny ratsy miteny ratsy, tsy mitovy mihitsy ny Andriamanitra ivavahantsika amin'izay fotoana izay. Fa ny olona izay manompo an'Andriamanitra, mino an'Andriamanitra dia mankatò ny didy, manaraka ny teniny, mitandrina ny lalàny, mitandrina ny didiny. Amen. Izy anie zaho anie mivavaka, zaho manao ny asany, zaho manome ao ny mantra, zaho manao rehetra rehetra, nefa ianao ao anatin'ny fitafiana ohatra tsy mendrika. Dia amin'izay fotoana izay ianao nefa tsy mitovy mihitsy ilay Andriamanitra ivavahana. Dia raha vao tsika zany diso na amin'ny zavatra iray loha aza, tena Andriamanitra miteny an'izay, dia mahavery antsika na zavatra anankiray fotsiny. Amen. Ka ny finoana eto zany mila arahin'asa. Ny olona mino an'i Jesosy dia arahanao asa le izy. Mino aho fa Jesosy mahay zava-mahagaga amin'ny fiainako. Ohatra raisiko ohatra hoe enao zany ohatra hoe misy anao tsy manana ao an-trano. Misy zany tsy fisiana ao an-trano ohatra tena hoe tsy hitanao intsony aiza lalana alehanao. Jesosy hoe mandohalika ianao. Mino aho fa ianao Andriamanitra dia mahay mampisy ny tsy misy. Haleloia. Amin'izay fotoana izay le finoanao arahinao asa. Mino aho Jesosy eo fa anao hanao zava-mahagaga hanome sakafo ahy. Fa amin'izay fotoana izay Jesosy miditra an-tsehatra satria tsy Andriamanitra izy raha tsy maneho ny voninahitrany. Amen. Eo aminao tapi-dalan-kaleha Andriamanitra manome vonina maneho ny voninahitrany. Amena. Izay le finoana. Io finoantsika io zany mila hita. Mila tena hita hoe manam-pinoana ianao, vehivavy manam-pinoana sy lehilahy manam-pinoana. Hitantsika le vehivavy nahery nangataka. Le vehivavy nahery nangataka izy tamin'Andriamanitra. Ilay mpanjaka tsy nanome rariny azy. Lioka toko faha-18. Nandohalika nivavaka. Fa Andriamanitra namaly azy. Satria ilay finoana tao anatiny, nino izy fa Andriamanitra hanome rariny amin'ity mpanjaka ity. Dia nanome rariny azy ilay mpanjaka. Haleloia. Na dia niteny an'ilay mpanjaka hoe zany e, za manam-pahefana zao izao, fa Andriamanitra mihitsy no no namboatra ny fony tao dia nahatonga azy nanome rariny an'ilay vehivavy mpitondra tena. Amen. Raha vao tsika zany tsy manam-pinoana dia izany koa dia efa tsy ahafahantsika mahita an'i Jesosy. Lasa ianao mivavaka mihanahana, lasa mivavaka misalasala. Tsy inoanao ny herin'Andriamanitra zany. Amen. Ny tsy mino tsy tafiditra any. Aleloia. Mila mino matoky azy 100% izao sy ianao. Mino ianao fa hainy atao ny zavatra rehetra. Fa misy manao tsianjery fotsiny nefa tsy mino an'Andriamanitra. Sy ny vetaveta sy ny mpamono olona sy ny mpijangajanga. Raha vao saina vetaveta, toetra ratsiratsy, vatantsika moa zay dia zay koa dia efa tsy handova ny lanitra. Mpamono olona efa vatantsika. Ny mpijangajanga. Ny mpijangajanga eto an, be dia be ny mpijanga azo lazaina amin'ity fijangajangana ity. Mangala-badin'olona, tokantrano maso, fiarahana alohan'ny fanambadiana, marobe le izy an, na ohatra hoe ohatra ohatra raisiko ohatra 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 mi-facebook ianao an, mi-contact olona juste ah zay anie zay hoe mifankahalala fotsiny amin'ny facebook, de mifanao resaka fitiavana ohatr'izany de efa mijangajanga ianao, mitsiriritra olona ianao efa mijangajanga, misy ianao tovolahy lehilahy ry na tsara tarehy ry vehivavy ry de efa mijangajanga ianao. Amen. Mba eritreretintsika amin'izay zay dia efa fahotana zany. Zay zavatra zay dia efa tsy handovantsika ny lanitra. Mijangajanga ihany koa ohatra ohatra ianao hoe ohatra hoe raisiko ohatra zao hoe za nanambady a, de mbola eo le vadiko anefa za nanambady hafa efa nijangajanga ianao. Alléluia. Dia manaraka ny teniny ny tohiny hoe ny mpanao ody ratsy sy ny mpanompo sampy. Raha ianao anatin'ny manao fanafody, manao fanafody lahy, manao fanafody fitiavana ahazoana harena, be dia be ireo fanafody zany moa tsy mahalala. Mamonjy mpanompo sampy ianao. Mandeha mamonjy ombiasa ianao an, mba te hahazo olona, hahazo vady tsara tarehy, hahazo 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 lehilahy tena hoe manankarena sy ny sisa, hibebaha ianao raha tao anatin'izany, na nandeha fotsiny ary ianao, hoy izy ianao hoe indray mandeha ihany na nandeha tany, efa any ny anaranao momba anao efa any amin'ny losifera. Dia amin'izay fotoana izay ianao mila mibebaka manao kiridama. Amen. Tsy vitan'ny fivavahana ah, mibebaka aho Jesosy zao zao fa mibebaka mihitsy ianao mitokana ho an'i Jesosy. Izay rehetra nataonao nandehanan'ny tongotrinao io. Za nandeha tary Jesosy aho, zao no ataoko, zao no ataoko, mifona eto anatrehanao. Mibebahanao iny satria iny a, iny fa voafatotra any ny fanahinao na tianao na tsy tianao. Na niaraka fotsiny ary ianao nanatitra olona, niaraka fotsiny ianao, efa any voafatotra ianao. Amen. Ny mpanompo sampy tsy hiditra any. Ka ny ataonao zany, ny ataontsika zany dia zay hoe manokana fotoana ianao mibebaka raha nanao an'izay zavatra zay. Alléluia. Zao zavatra rehetra tenako zao ohatra hoe feno mety tsy fenonao fa taloha zany de izy ianao za fa nandeha fa fiainako taloha zany. Fa misy ny tena hoe zavatra tena hoe itokananao hibebahanao mihitsy. Tsy maintsy mandalo an'io tsika. Za dia nampandalovin'ny Tompo an'izany. Hibebahako tsirairay. Tanisana tsirairay mihitsy ilay zavatra nataonao. Amen. Fa tsisy ankapobeny fotsiny amin'izao hoe Jesosy mifona ankapobeny raisinao. Manahaka zavatra ataontsika eto dia ankapobeny ohatra mivavaka antsika ohatr'izay. Fa raha tena hidratsetra hitady an'i Jesosy ianao, hifona hibebaka, tena mila mitokana, teneninao tsirairay ny zavatra nataonao. Jesosy ô zaho nanao an'ity mibebaka eto anatrehanao. Za Jesosy nanao an'ity zaho mibebaka eto anatrehanao. Na soa ianao. Io koa ma tsy fantatro raha hanantona mpanompon'Andriamanitra fa mpanompon'Andriamanitra marina. Fa tsy izay mpanompon'Andriamanitra hita eny. Mpanompon'Andriamanitra voafidy. Ary ny mpandainga rehetra dia hanana ny anjarany ao anatin'ny farihy mirehitra afo sy ny solifara, izany no fahafatesana faharoa. Ny mpandainga, ny lainga, maro be tsika voafatran'izay. Misy tsy ampoizinao, handainga tampoka ianao. Misy tsy ampoizinao, tonga mandainga tampoka foana ianao. Dikan'izay, mila mihitsy ianao miditra an-tsehatra mitady an'i Jesosy indray, hanapahan'i Jesosy an'iny lelanao mandainga foana tafalatsaka iny. Amen. Misy izany tsika mbola velona ety ambony tany fa na tsika voafaritra any amin'ny helo. Fa nisy fotoana nazavaiko an'izay ihany koa. Satria tsika tamin'ny tsy fahalalana zany a, tamin'ny tsy fahalalana tsika zany a, na kristiana ary io voafaritra any ny fanahiny. Haleloia. Tamin'ny tsy fahalalana antsika zany a, dia nanao izay tiantsika atao. Firifiry izao ny devoly namatotra antsika. Raisiko ohatra fotsiny izao hoe, ohatra hoe lainga fotsiny, fa devoly firy namatotra anao ny amin'ny lainga ohatra hoe, Efa misy lainga ohatra hoe ny fireharehana. Mandainga ihany koa ianao ohatra hoe ohatra hoe amin'ny mpampiasa anao ohatra. Maro be zany ny zavatra anatin'izay lainga zay. Devoly firy ao anatin'izay namatotra anao. Dia avy eo ohatra ianao ao anatin'ny ohatra hoe tao anatin'ny fijangajangana, efa devoly firy koa namatotra an'iny. Izany hoe tsika zany tany amin'izao tontolo izao maro be ny devoly tao anatintsika. Izay ilay ilana ny délivrance sy ny combat spirituel. Ny délivrance dia fanafahana. Amen. Na ianao zany mahita mpanompon'Andriamanitra tena atokisana manao délivrance ianao, na soit ianao mihitsy mitady an'i Jesosy hanafahan'i Jesosy anao. Fa ny anahy manokana zany an, za mihitsy zany tena hoe nitady an'i Jesosy aho de izy manao délivrance. Nanafaka anahy nijoaka olombelona tena hoe mandoa rà zaho, misy tena mandoa mihitsy aho manao délivrance e. Tenako ihany manao délivrance ny tenako aho mangataka amin'ny Tompo. Dia izy mihitsy izany miditra an-tsehatra amin'ilay izy. Amen. Fa olona mpanompon'Andriamanitra atokisanao izany, izay no ahafahan'i Jesosy hanapaka an'ilay izy. Fa na hamonjy olona rehetra ianao izany pasitera nefa tsy any tondran'ny Tompo anao, tsy tapaka mihitsy io. Amen. Fa mpanompon'Andriamanitra azonao antoka hitondran'ny Tompo anao hoe ndana ianao mandeha amin'ireo mpanompon'Andriamanitra ary amin'izay fotoana izay ianao tapaka le ozona tao amin'ny fiainanao. Amen. Na le Fanahy Masina mihitsy mametraka an'izy ao amin'le mpanompon'Andriamanitra dia iny no manapaka manao délivrance ianao. Amen. Dia ao anatin'izay izany dia rehefa antsika nanolo-tena ho an'i Jesosy, nanolotra ny tenantsika ho an'i Jesosy, dia reny devoly reny mbola eny foana manarakaraka eny, tsy miala eo no eo, tsy hoe nanolo-tena aho dia tonga dia miala le devoly, tsia, eo amin'izay hitadiavanao délivrance foana mitady mpanompon'Andriamanitra hanapaka an'le, handroaka an'le devoly sy hanapaka an'le ozona rehetra izay namatoran'izy ireo anao. Ohatra za fotsiny zao mety 1000 démons nipetraka tato anatiko, 1000, mety 1000 démons, de ahoana afaka an'izay? Dia izay mahatonga antsika hoe mandritra ny hoe tsika zany nanaraka ny olon-tena nanomboka ny olon-tena an'i Jesosy, dia eo amin'izay manomboka ianao mitady an'i Jesosy hanafahany ilay devoly miala tsikelikely. Ao ny devoly makiazy, ao ny devolin'ny fimenomenomana, ao ny devolin'ny fiavonavonana, ao ny devolin'ny lainga, ao devoly be dia be maro. Dia misy ny an'ny sasany zany, misy ny an'ny sasany satria izy efa mandeha amin'ny herin'ny tenany fotsiny, dia mety devoly anankiray ihany ny ala, mbola eny ihany le devoly, dia iny le mahatonga le kristiana fombafomba. Eo ianao dia efa mandeha fotsiny hoe mahalala an'i Jesosy anie zany, nanao tena an'i Jesosy ianao, dia ny ataonao ihany ny ataonao. Tsy miova mihitsy le fiainanao satria tsy tapaka le izy. Amen. Jesosy eo hanafaka anao. Fa ianao mila manantona azy bebe koa, mitady azy zany hanapahany an'le izy, mila ianao zany délivrance, misy chaque en détail, chaque ohatra tsaroanao hoe za tena voafatran'ity zavatra ty, za mbola voafatran'ny fijejojejoana, za mbola voafatran'ity lainga ty, dikan'izay iny zany mila ataonao délivrance sady mitady an'i Jesosy ianao amin'ny vavaka sy fifadian-kanina. De iny miala tsikelikely, miala mandositra anao tsikelikely le devoly. Fa ianao ohatra, eo ianao ohatra nafanjosa anankiray de mijanona amin'io ianao tsy mitombo, tsy mihena de miampy le devoly ao aminao, miampy indray mandeha. Amen. Ary rehefa ny Tompo zany manafaka manao délivrance de mitandrina manomboka eo. Atao ny délivrance de mitandrema amizay ianao fa tsy hoe zay ataonao ihany, lasa indray ianao mbo tafalatsaka indray mandeha. De zava-poana le délivrance natao teo. Amen. Zava-poana. Fa mila ianao zany tena hoe natao délivrance amin'ity lelako ty de mitandrina manomboka eo. Misy zavatra ampialan'ny Tompo anao namana, ialao fa mety iny hitarika anao tafalatsaka anao amin'ny lainga foana, amin'ny resadresaka foana. Amen. Tsy mitady sitraka amin'olona anao fa amin'i Jesosy. Jesosy no tadiavantsika sitraka. Ka hoy Jesosy hoe ampialako aminao ty namako ty, nefa ianao mbola iny ihany misisika mandeha. Efa ampialan'i Jesosy mbola misisika ihany ianao mandeha. Farany avelan'i Jesosy. Haleloia. Nefa izy efa te hanafaka anao. Tsy ny olona rehetra nitondra anao kany an-danitra. Tsy ny namana rehetra no namana hiaraka aminao any an-danitra. Fa na namana na mpanompon'Andriamanitra, io a, misy ny namana hoentin'i Jesosy eo akaiky anao ahafahanao mankany amin'ny lalana mandrakizay, fiainana mandrakizay. Misy ny mpanompon'Andriamanitra entin'i Jesosy eo aminao ahafahanao mankany amin'ny fiainana mandrakizay. Ka raha ianao zany raha te amin'iny, raha ianao zany raisinao kilalao le izy eny an-dalana eny, raisinao raha fotsiny amin'izao dia tavela ianao. Amen. Satria Andriamanitra mametraka an'ireny olona ireny eo aminao hitondrany anao. Hitondrany anao amin'ny fahalalana bebe kokoa. Hitondrany anao hanokatra ny masom-panahinao. Amen. Dia raha ao anatin'ireo rehetrarehetra ireo zany dia tsarovy fa ho any amin'ny fiaina tsy hita ny fiainantsika. Amen. Ka dia ny mbola velona zany tsika no mitady fahafahana, no mibebaka ho ahafahan'i Jesosy raha ny fanahintsika voafatotra. Ianao dia efa mahalala ny fanahinao hoe voafatotra. Raha ohatra ianao latsaka foana amin'ny lainga, raha ohatra ianao latsaka foana miavonavona ny fialonana, dikan'izay ny fanahinao voafatotra. Ohatra latsaka foana ianao fijangajangana, dikan'izay ny fanahinao tsarovy fa voafatotra. Aza misy tsisy afenina mihitsy eto. Aza hoe menamenatra na ohatr'izany, dikan'izay ny fanahinao voafatotra dia mitadiava an'i Jesosy. Dia mitadiava an'i Jesosy ianao, dia manaova tena hoe sacrifice. Haleloia. Satria ny fanahinao no vonjenao. Rehefa eo ianao hanomboka hanao sacrifice, ho avy ny devoly hanelingelina anao, dia aza manaiky. Amen. Andininy fahasivy, Ary tonga ny anankiray tamin'ny anjely fito, izay nanana ny lovia fito, dia ireo nitondra ny loza fito farany, ka nanao tamiko hoe, Avia ety, dia hasehoko anao ny hampakarina ny vadin'ny Zanak'ondry. Haleloia! Itsika ilay hampakarina. Naseho an'i Jaona eto. Ilay anjely fito izay nanana ny lovia fito dia ireo nitondra ny loza fito farany. Nisy loza fito farany nentin'ny anjely ihany koa. Amen. Zay lazaiko antsika hoe isaka ny taona vaovao raha maremarke nareo misy zavatra mitranga foana zany. Aleloia. Satria anatin'ny mamoha ny tombo-kase Andriamanitra Jesosy amin'izao. Manoratra ny tombo-kase mitsara antsika manomboka ao fiangonana. Manomboka antsika kristiana no tsaraina voalohany. Miverina foana izay zavatra izay. Mandra pialantsika hiakarantsika fiangonana. Dia eto nisy anjely fito izany hitan'i Jaona tondra loza fito indray. Dia avia eo izy ety dia asehoko anao ny ampakarina ny ampakarina vadin'ny zanak'ondry. Naseho an'i Jona izany ilay ampakarina. Efa hitan'i Jona tany. Efa hitan'i Jaona tany aloha tany ny fampakarana ny fiangonana. Ny zanak'ondry dia vatantsika Jesosy. Dia nefa mbola nisy loza fito eny amin'ny anjely. Izany hoe hiakatra ny fiangonana dia hamaivay ny loza mbola hisy. Ary nitondra ahy tamin'ny fanahy ho any an-tendrombohitra sady lehibe no avo izy, ka naneho ahy ny tanàna masina, dia Jerosalema midina avy tamin'Andriamanitra any an-danitra. Haleloia. Dia nasehon'i Jaona koa izany ilay tanàna masina, io ilay Jerosalema vaovao. Amen. Enga anie mba samy ho tafiditra any tsika rehetra. Haleloia. Mba hankahala ota, tsy ho tia fahotana tsony, hiala amin'ny faharatsiana, hanaraka ny didin'Andriamanitra, hanaraka ny tsipika, ny fitsipika, ny didy, ny lalàny. Haleloia. Dia ho tafiditra ao amin'ilay tanàna masina tsika. Ho tafiditra ao amin'ny tanàna masina izay niomana no tafiditra any ry havana. Niomana amin'ny fanahiny. Izay ny anazavako ny rehetrarehetra teo ny combat spirituel, ny délivrance, satria izany tsika raha mbola voafaritry ny devoly ny fanahintsika tsy afaka hiditry ny lanitra tsika. Alléluia. Ny fanahintsika satria Andriamanitra dia masina. Mila masina zany ny kristiana, vatana, saina, fanahy. Masina vatana dia le ivelany, fahadiovana ivelany, ny tenanao, ny trano izay tran'Andriamanitra ny tranonao, ny momba anao, ny fahadio, fahamasinana ivelany. Alléluia. Ny fahamasinana na ny sakafo hohaninao io ary mila fahamasinana. Tsy ny sakafo rehetra azontsika hohanina. Mihinana aho dia migalabo mihinana kisoa isan'andro isan'andro. Dia maty ny fanahinao amin'izany fotoana izany, maty. Hena hena foana hohaninao. Fa nazavaiko antsika omaly hoe raha vao ianao mihinana hena be loatra dia tafintohina, mora tafintohina. Esprit fanahy daholo ambadika an'izany. Ka na ny zavatra ataontsika ivelany zany mila masina, ny ataon'ny tanantsika, ny alehan'ny tongotratsika, masina ny jeren'ny masontsika. Zany hoe mahatandrina an'izay zany ianao, fahamasinan'ny fanahy, vatana, dia ny fo anatiny amin'izay koa. Alléluia. Ny fahamasinana ivelany koa tiako hazavaina kely a, ny amin'ny tranon'Andriamanitra. Misy manko maro miteny ah Jesosy anie tsy mijery ivelany fa anatiny ihany, anatiny ihany. Mijery ny retraretra Andriamanitra. Mijery ny retraretra na tianao na tsy tianao mijery ny retraretra izy. Izay rehetra ataontsika. Ahoana moa tsika zanany no tsy jereny na ny zavatra ataontsika ivelany ary. Satria ity tontolo misy antsika ity feno fahamazinana. Vao mivoaka fotsiny tsika ny trano misy antsika ohatra dia efa feno loto. Dia ahoana tsika tsy ho jeren'i Jesosy harovany tsika amin'izany? Harovany tsika raha zanany. Na ny zavatra ho raisintsika, ny zavatra hohanintsika. Satria nenointsika fijo teto na amin'io supermarché io misy démon, misy devoly be dia be. Eny amin'ny tsena ireo misy devoly be dia be. Mi-envoûter an'ireny sakafo ireny, miditra izy ireo na amin'ny sakafo idirany. Amen. Misy zavatra ho teneniko antsika mety ho choqué antsika na tena te. Eh, fona Jesosy. Zay hoe tsika mila mivavaka foana amin'ny zavatra ataontsika sy hohanintsika. Ny Tompo zany raha vao mihinana zavatra tsy ankasitrahany, za ohatra zany tsy haiko ny olona. Raha zavatra tsy ankasitrahany na soit za tonga de marary na ny kiboko ohatra marary na ohatra hoe za te handoa na misy zavatra ohatra hoe mibahana amin'ny tendako na soit mivonto, mivonto ny tongotro. Misy fotoana za vao tongotra zay vao tadidiko le izy, nisy zavatra nohaniko tsy nety kay le izy. Ka izany daholo zany famantarana vao zavatra tsy tian'ny Tompo zany. Aminahy manokana fa tsy haiko ny olona. Ary za tsy mahazaka mihinana intsony ohatran'ny taloha mihinana be dia be. Mihina maraina atoandro hariva. Tsy mahazaka an'izany intsony aho. Zavatra matavy be ohatran'izany tsy mahazaka mihinana aho. Mihinana ohatra zao ohatra hoe reraka zany aho de mitady hihinana zavatra matsiro kely de mihinana fa ampitson'iny fa tsy tafahinana iny de omeko olona le izy. Antsoiko namako zay de izy maka an'izy, antsoy fa tsy hohano fa tsy tafahinana intsony aho. De ohatrohatr'izay zany. De ohatra za mihinana ohatra tena mihinana be zany aho fa tena reraka, mety 2 jours, 3 jours, 4 jours farafaharany. Iny aho mihinana be fa reraka aho reraka be ohatra zao de mihinana mitohy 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 mitohy, après n'iny am'zay aho tsy tafahinana intsony koa. Amen. Alléluia. Satria ilay Fanahy Masina tsy tia anao zany hoe voky be zany satria tsy afaka ianao hivavaka raha vao voky be. Alléluia. Sady tonga ny torimaso raha vao mihinana be. Amen. De indray mandeha za nividy zay zavatra zay tena hoe nahagaga anahy fa tena hoe fonan'i Jesosy aho. Matoa tafateny an'izany aho, misy antony matoa ny Tompo miteny. Misy mila zany tsika mitandrina amin'ny sakafo hohanintsika. Rehefa avy eo tsika hangataka ny ran'i Jesosy ny diovany tanteraka ny sakafo rehetra nohanintsika. Chips tamin'izay no novidiako satria za tia chips reny za, chips le chips ina ma sahala ny pistasy reny izy fa amboarin-dry zareo chips de matsiro tahaka ny voanjo ny tsirony. De nihina za nihina rehefa natory am'izay lalofy, ah mifona am'le fiteny aho. Fa nahita za azafady amin'ny fomba fiteny aho, fa rehefa nampanofesin'ny Tompo zany nahita le chips sahala an'ireny zavatra maloto reny. Hay maloto zany le zavatra nohaniko. Tsy haiko na nisy na ny olona namboatra anazy tany ny zavatra nataony tsy fantatro satria tsy fantatsika ny origine niavian'ny nanamboarana io daholo tsy fantatsika. Jereko le sarany maloto hitantsika le maloto reny, efa fantatsika maloto zany, nivoaka ohatran'ny maloto daholo izy de za Jesosy inona ny zavatra nohaniko ah. Hay le chips nohaniko zany tenenin'ny Tompo hoe maloto, de nifona za. Ka zay zany tiako hotenenina amintsika hoe na amin'ny sakafo tsika mila mitandrina. Tsaratsara koa zany ianao mividy de mahandro ao an-tranonao, mahandro ao an-tranonao. De ny tiako tenena ihany koa zany hoe ny tranon'Andriamanitra. Be dia be tsika zany hoe ah, ny tranon'Andriamanitra no tena mankany am-piangonana izany nefa le tranon'Andriamanitra nefa maloto. De io koa zany ny tranon'Andriamanitra ivavahantsika koa mila diovintsika tsara, mila zany tena hoe karakaraintsika le tranon'Andriamanitra. De raha tena zany tsika hoe tena hoe mankatò ny tenin'Andriamanitra marina tsika de io tranon'Andriamanitra io tsy tokony ho tafiditra ao izay tsy masina. Amen. Misy tonga fotsiny eo amin'ny tranon'Andriamanitra, tranon'ny fiangonan'Andriamanitra, handoto fiangonana. Tena marina zany. Izay le fahamasinana ivelany. Mila masina vatana, saina, fanahy tsika. Ny vatantsika zany le tsika le mikarakara tranon'Andriamanitra eo amin'ny amin'ny tempolin'Andriamanitra, alitaran'Andriamanitra, alitaran'Andriamanitra tsy tokony hitsakitsahana. Alitaran'Andriamanitra tokony olona voafidin'Andriamanitra. Tena hoe voafidy, voahosotr'Andriamanitra no afaka mitsangana eny amin'io alitara io. Moa ve izany tanteraky ny fiangonana ankehitriny? Ny tsy masina tsy tokony hiditra amin'ny tranon'Andriamanitra. Tranon'Andriamanitra izany anie masina e. Masina. Masina. Izay nahatonga le feran'Andriamanitra hoe ny olona tsy mpivavaka any tonga ny feran'Andriamanitra eo matimaty. Raha tsy niverina tany amin'ny zanak'Israely izy. Satria ho an'ny zanak'Israely. Ny zanak'Israely no nikolokolo an'io tabernakely io. Ny zanak'Israely no nikolokolo an'io feran'Andriamanitra io. Ka le tranon'Andriamanitra izay kolokolointsika zany manomboka amin'ny tenantsika aloha. Fa tsy mikarakara be fotsiny tsika le tranon'Andriamanitra nefa ny olona ampidirintsika ao izay olona rehetra tsy fantatsika avy aiza ty. Le tranon'Andriamanitra, marina fa Andriamanitra mitady ny mpanota. Fa mpanota vonona hiala amin'ny ratsy. Aleloia. Mpanota vonona handeha amin'ny fahamarinana sy fahamasinana. Fa tsy hoe ao izy dia ny ataony ihany ny ataony. Ao izy dia ny ataony dia amin'izay fotoana izay mitondra loto ao amin'ny fiangonan'Andriamanitra. Amen. Antsoinao olona hoe entinao hivavaka. Ho entinao andao tsika mba hivavaka, andao tsika mivavaka. Nefa izy anefa tsy hiova mihitsy. Juste mandeha présence du corps. Tonga izy handoto anareo rehetra rehetra ao anatin'ny fiangonana. Izay mila fantatsika. Izy ohatra anatin'ny laingalainga fosafosa olona, enao nefa hoe hitaona azy hivavaka, tonga hivavaka izy, avy any izy, fosa olona entiny ao amin'ny fiangonana, dia izy ianareo avy nivavaka nareo. Maloto amin'izay fotoana izay nareo rehetra rehetra ao. Satria masina Andriamanitra. Tsy tiako izy fivoriana masina aroaroam-paharatsiana. Io tenin'Andriamanitra io tsy toe tamin'ny tany amin'ny tamin'ny andron'ny Israely manja Israeliana no ampiasaina fa amin'izao vaninandro iainantsika izao ihany koa miasa. Amin'ny vaninandro mandrakizay mandrakizay io tsy miova ao mason'io mandrakizay. Inona ary no amakintsika an'io teny io nefa tsy ampiharintsika? Ohatra zao raisiko ohatra amin'ny groupe-tsika na ao amin'ny fiangonana misy antsika, misy anankiray eo tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, maloto ny retraretra. Amen. Misy anankiray eo mpijangajanga, iny esprit ny fijangajangana amin'iny olona iny miampita miampita aminareo retraretra ao. De zay le mahatonga le adiady de tsy hita tsony filaminana, misy foana korotana. De izy tsy mety hoe tsy hijangajanga tsony ianao fa le fanahy io mitondra fanahy hafa ao aminao. Hitany ianao fa feno fahamasinana tsy tafa tsy tafalatsaka amin'ny fijangajangana, inona ny ahazoanay an'io? Andao mitondra devoly hafa izy, entin'ny devolin'ny ohatra hoe fialonana, lasa entiny ampidirina amin'ny anankiray, lasa koa izy mitondra devoly anankiray ampidirina amin'ny anankiray, de mikorotana amin'izay nareo. Izay le hoe fivoriana masina tsy arorom-panatsiana. Haleloia. Sarotiny tamin'izany ny zanak'Israely fahiny fa antsika ankehitriny izay tiantsika ampidirina amin'ny fiangonana miditra. Ny mpangalatra, ny mpamono olona, ny mpijangajanga, mpangala-badin'olona. Raha tonga izy ka vonona hibebaka marina, hiala amin'ny ratsy fanaony, dia tonga Jesosy manafaka azy. Fa tonga ao ary izy Tsy ho vonona hiova. Vao mainka izy mitondra fanahy hafa. Dia izay manimba fiangonana maro amin'izao. Mety tsy ho arakintsika izany fa izany tontolon'ny ara-panahy izany zavatra teneniko izany. Raha ohatra ka ianao tsy raha ohatra hoe zaza ara-panahy mety tsy haharaka. Fa raha ohatra ka ianao fa matotra ara-panahy, fantatrao izany zavatra teneniko izany. Amen. Ohatra zao izy manao fitafiana tsy mendrika, manao mini jupe izy. Torio, torianao ve izay zavatra izay? Torio izay zavatra izay na manandrify azy io, toriana le izy. De na hibebaka izy, na soit izy mijanona na soit izy miala. Raha vonona hibebaka hiala izy, mijanona ao izy ary miova. Fa raha ohatra ka tsy zany izy dia miala tsy zakany le teny, miala izy a, dia manao ny fiainany ihany. Haleloia. Fa tsy toriana zany. Misy ihany koa na maheno a, dia ampidira amin'ny sofray dia avoakany dia manao sary adaladala. Un jour ho fantatrinao eny indray andro any hoe marina ihany ilay teny, tahaka an'izay niova ihany, tahaka izay, tahaka izay. Any amin'ny helo tsy hisy intsony, nenina mandrakizay. Dia ny mbola ety tsika zany no afaka miova. Na misy koa le mpanompon'Andriamanitra efa mitory, efa mampalalmana, fa antsika mihitsy no manamafy ny fontsika koa. Alléluia. Lava be le tenin'Andriamanitra, amen. Zay ny sitrapon'ny Tompo, alléluia. Sady manana ny voninahitr'Andriamanitra izy, ny famirapirany dia tahaka ny vatosoa indrindra, dia tahaka ny vato jaspy manganohano, toy ny vato kristal. Olona manana ny voninahitr'Andriamanitra izany niditra any an-danitra, ary ihany koa niteny izy hoe tahaka ny vato jaspy. Izany hoe mamirapiratra, manganohano, vato jaspy manganohano toy ny vato kristaly, ary manana manda lehibe sady avo sy vavahady 12 izy, ary eo amin'ny vavahady dia misy anjely 12, ary misy anarana voasoratra eo, dia ny an'ny firenena 12 amin'ny zanak'Israely. Io izany ilay Jerosalema vaovao io dia voasoratra ao ny an'ny voasoratra eo ny anaran'ny zanak'Israely 12. Amen. Ao amin'io Jerosalema vaovao zany dia misy manana manda avo lehibe, vavahady 12, misy anjely 12. Io anjely 12 io tsy hoe izay te hiditra ao no hiditra ao, fa io anjely io rehefa anao tsy voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana, bokin'ny fiainana, tsy tafiditra ao. Tsy tafiditra amin'ilay Jerosalema vaovao. Haleloia. Mandeha isaky ny firenena. Tadidintsika le fijovombelan'ny mpamela fa isaky ny firenena hoy izy miditra amin'ilay Jerosalema vaovao. Dia misy vavahady ary voalazan'ny tenin'Andriamanitra ato mihitsy ilay izy. Vavahady avy atsinanana, andrefana, avaratra. Lasa anie vakiko ilay izy. Eo atsinanana. Voasoratra eo dia ny firenena. Eo atsinanana vavahady telo, vavahady telo eo atsinanana. Eo avaratra vavahady telo, eo atsimo vavahady telo, eo andrefana vavahady telo ary eo atsimo vavahady telo. Ary ny mandan'ny tanàna dia misy fanorenana 12 ary misy anarana 12 koa eo dia ny an'ny apôstôly 12n'ny Zanak'ondry. Haleloia. Ny an'ny zanak'Israely zany efa hita ao le soratra 12 a, dia ny an'ny apôstôly ihany koa, anaran'ny apôstôly 12 ihany koa. Haleloia, voasoratra ao ihany koa. Dia raha nanazava zany Sera Pamela tamin'izay hoe le Jerosalema vaovao izy miditra isaky ny firenena. Nantsoina nambaran'i Jesosy azy zany hoe firenena rehetra nantsoiny tsirairay. Raha tadidintsika Amerika nisy nomeny tafiditra tao amin'ny Jerosalema vaovao. Zavatra ho avy io fa efa amboaran'ny Tompo azy na tsy fantatro efa maty le olona na tafiditra any izay tsy fantatro. Fa nijoro vavolombelona izay fa taditadidiko kely ohatr'izay a, dia re avy amin'ny firenena Amerika ny tononina, firenena avy any Amerika, tsy izany hoe tononina tsirairay, dia nisy tafiditra angamba anankiray, anankiray sa anankifiry ny tafiditra tao amin'ny Jerosalema vaovao, anankiray fotsiny. Alléluia. Dia nitonona koa ny firenena avy aiza koa le teneniny, aiza koa le niteneniny, isaky ny firenena mihitsy zany le izy, isaky ny firenena. Amen. Ny nantsoina hoy izy ka Congo, Congo dia ohatra nisy tafiditra koa, ya nambarany Alemoloto, Alemoloto tafiditra amin'i Jerosalema vaovao. Mpihira izy tapenareo zay ao amin'ny internet, ao amin'ny YouTube, fa hitanareo Alemoloto. Mpihira izy, adoration, adorateur. Tafiditra izy any amin'ny fiainana mandrakizay ao amin'ny Jerosalema vaovao. Dia nisy faharoa ihany koa i iza ilay lazainy Kakou Severin, tsy haiko Kakou Severin io na avy Côte d'Ivoire na avy any Congo. Mihazakazaha antsika ho tafiditra amin'ny fiainana mandrakizay. Alléluia. Ohatran'ny anankiroa ihany tafiditra zay avy amin'ny fireneny izy zay raha tsy diso aho raha niteny izy. Niditra avy amin'ny varavarana atsinanana hoy izy raha tsy diso aho zay ny teniny. Satria izy misy tsy tadidiko. Reo tafiditra tany. Le Jerosalema io zany efa ao. Dia ny olom-boafidy koa zany efa ao fa mbola tsy misokatra le Jerosalema. Amen. Fa rehefa fahatsapako zao tany Fanahy Masina fa rehefa tonga amizay le andro farany hitsaran'izao tontolo izao le fitsarana de eo amizay zany tafiditra amizay zany miditra amle Jerosalema vaovao amizay. Io le tany io le tanàna vaovao voaomana hidina ety le tanàna masina. Amen. Fa izy amizao mbola ao an-danitra ao. De izay olom-boafidy no hiditra amin'io tanàna masina io. Dia izay tsy voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana, any amin'ny farihy mirehitra afo, misokatra amin'izay ilay farihy mirehitra afo mandrakizay mandrakizay, ilay helo. Dia Jerosalema koa misokatra amin'io fotoana io, dia izay naharitra hatramin'ny farany tafiditra amin'io Jerosalema io. Haleloia. Mba samy ho tafiditra antsika rehetra. Fa tsy mora anefa ny ahazoantsika an'izany. Ady, ady. Combat. Amen. Dia ireo zany ny anaran'ny zanak'i Israely 12 misoratra eo. Dia ho an'izay voavonjy tafiditra ao fa tsy voatery ho zanak'i Israely rehetrarehetra. Misoratra eny ny anarana, ohatra zao raisiko ohatra hoe Davida ohatra, ohatra hoe avy amin'ny taranak'i Davida. Dia taranak'izay taranak'i Davida miditra amin'iny. Raisiko ohatra raha zavatra efa ahazoako azy an. Ohatra koa zao voasoratra hoe taranak'i iza koa ohatra raisiko ohatra avy amin'ny taranak'i Josoa ohatra na taranaka ohatra hoe avy amin'ny samy manaka ny taranakany zany ohatra avy amin'ny taranak'i Jakoba, avy taranak'i Isaka, avy taranaky ny iza daholo le anaran'ny anaran'ny zanaka avy amin'ny taranak'i Josefa, de ireny zany miditra an ze voavonjy no miditra amin'ilay Jerosalema vaovao. De tahaka an'izay koa ohatra hoe amin'ny taranaka antsika ohatra ohatr'izay koa, ohatra hoe Madagasikara, voasoratra ao koa Madagasikara, de iza avy amin'ny firenena malagasy tafiditra ao amin'ny Jerosalema vaovao. Amen. Zay ilay izy. De ireo zany efa voasoratra ao sy ny apôstôly 12. Ny apôstôly 12 ny zanak'ondry. Aleloia. Ary ilay niteny tamiko dia nanana fandrefesana volotara volamena andrefesany ny tanàna sy ny vavahadiny ary ny mandany. Dia ilay anjely zany niteny taminy dia manana fandrefesana volotara volamena andrefesany ny tanàna sy ny vavahadiny ary ny mandany. Ary ny tanàna dia efajoro ka mitovy ny lavany sy ny sakany, ary nandrefy ny tanàna tamin'ny volotara izy ka 1002 stadio. Ireo zany raha nandrefy izy ny tanàna amin'ny volotara izy dia 1002. Dia mitovy ny sakany sy ny halavany. Dia mitovy izy ny lavany sy ny sakany ary ny hahavony. Mitovy daholo zany. Mitovy daholo zany le sakany sy lavany ao. Tsisy hoe ty lava ty be ny largeur ny ohatr'izao dia ny lavany ohatr'izao, raha mamboatra trano moa dia ohatr'izay. Fa eto zany dia tena mitovy ny rehetrarehetra. Ary nandrefy ny mandany izy ka 144 hakiho araka ny refin'ny olona teny any anjely. Aleloia. Dia rehefa nandrefy ny manda amin'izay zany izy, mandan'io Jerosalema io, dia 144 akeo. Raha antsika mamaky an'ity zavatra ity a, Apokalypsy ity a, jerentsika Apokalypsy, oh, mangatsiaka ny tenako ry Fanahy Masina. Vakintsika Apokalypsy toko faha-14 a, fa manambara le refin'ilay manda mihitsy, izany hoe le olona tafiditra ao efa voasoratra ao nge io e, ny olona voavonjy, ka mihazakazaha antsika mba ho tafiditra ao anatiny. Amen, antsika rehetra. Apokalypsy toko faha-14, anaran'i Jesosy. Ary hitako fa indro ny Zanak'ondry nitsangana teo an-tendrombohitr'i Ziona, ary nisy 440 nomba azy. Hitantsika le chiffre eto a, mbola izy ihany le eto le refiny eto. Nomba azy samy manana ny anarany sy ny anaran'ny rainy voasoratra eo amin'ny handriny. Ary nahare feo avy tany an-danitra aho tahaka ny firohondrohon'ny rano be sy tahaka ny fikotroky ny kotrokorana mafy, ary ny feo izay reko dia tahaka ny an'ny mpitendry lokanga mitendry ny lokangany, ary mihira toa tononkira vaovao eo anoloan'ny seza fiandrianany sy eo anatrehan'ny zava-manan'aina efatra sy ny loholona izy, ary tsy nisy nahay nianatra izany fihirana izany afa-tsy ny 440 100 izay navotana niala tamin'ny tany. Ireo ilay voavonjy niala tamin'ny tany. Ireo no tsy voaloto tamin'ny vehivavy, fa virjina izy, ny virjina hendry. Ireo no manaraka ny Zanak'ondry na aiza na aiza no alehany. Ireo ilay virjina hendry ireo no nanaraka ny Zanak'ondry na aiza na aiza. Ny ondriko izy Jesosy malala mihaino ny feoko. Ireo ilay nanaraka izay tenin'ny Tompo, izay rehetra nolazainy narahany. Nanaraka an'i Jesosy foana. Dia tohizako, ireo no navotana avy tamin'ny olona ho voaloham-bokatra ho an'Andriamanitra. Voaloham-bokatra ho an'Andriamanitra ireo. Efa voaisa. Efa voaisa. Mba ho isany ao anatin'ny isa izaho sy ianao. Sy ny zanak'ondry. Ary tsy nisy lainga hita teo am-bavany sady tsy manan-tsiny izy. Amen. Dia raha jerentsika amin'izay ilay teo, mamaky tsika hoe ary nandrefy ny mandany izy ka 144 hakiho. Totalin'ilay voavonjy teo no manodidina ny manda izay norefesina. Amen. Efa voasoratra ao ny voavonjy. Satria tsika zao re ty, efa voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana ny anarantsika. Efa fantatra ny isantsika, reto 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 no voavonjy. Fa kosa raha misy miverin-dalana dia mety hisy ho solon'ny place-nao. Fa le isa eo foana. Amen. 144 000. Sa tsy zay le izy teo? Trako mandika anazy andraso. 140 100. 440. Oh, tsy haiko mandraha anazy fa izay zany le izy fahazoako anazy eto hoe 144, 144 akeo. De raha namaky teo tsika 144 000 ihany, 144 000 ihany koa. Amen. Araka ny refin'ny olona dia ny an'ny anjely. Ary ny mandany dia vato jaspy, ary ny tanàna dia tena volamena toy ny fitaratra madio. Ilay tanàna Jerosalema io zany dia vato jaspy ny mandany, ary ihany koa volamena mamirapiratra ilay tanàna ao, madio. Amen. Ary ny fanorenan'ny mandan'ny tanàna dia voaravaka vatosoa samihafa rehetra, ny fanorenana voalohany jaspy, ny faharoa safira, ny fahatelo, izany hoe hatramin'ny 12. Izany hoe arakaraky n'ilay Le asa nataonao tety zany, de arakaraka an'izay zany hoe ity zany nahazo vatosoa de namboarina amin'ny vatosoa ny fanorenana le tranonao. Fanorenana voalohany izy jaspy, faharoa safira, reo rehetrarehetra vato rehetra hitantsika ety reo, plus k'andreo ny ao an-danitra ao. Amen. Andriamanitra ny tompon'ny volamena, ny volafotsy, anazy ireo rehetrarehetra reo. Haleloia. Ary ireo no namboarana ny tranontsika, ireo no namboarana le manda, ireo no namboarana le Jerosalema vaovao. Amen. Haleloia. Zay mahatonga ny olona rehefa tonga any an-danitra tsy te hiverina intsony. Ary ny vavahady 12 dia perla 12, perla iray avy ny isam-bavahady. Ary ny lalambe teo an-tanàna dia tena volamena toy ny fitaratra manganohano. Amen. Misy perle volamena manganohano le lalana izay andehanana, le lalambe, le tanàna. Oh, villa be zany sady tanàna mahafinaritra. Andininy faha 22 amizay. Ary tsy nahita tempoly teo aho, fa ny Tompo Andriamanitra dia ny Tsitoha sy ny Zanak'ondry no tempoliny. Haleloia. Io ilay hoe Andriamanitra amin'izay ny lohany amin'ny zavatra rehetra mitarika antsika. Manjaka amin'izay Andriamanitra rehefa efa rava ty tany ty. Izy amin'izay ilay tempoly vaovao dia izy hoy izy. Tsy nahita tempoly teo aho. Tsy nisy intsony ohatran'izao hoe fiangonana ty, fiangonana ary, fiangonana zao, fiangonana zao. Amin'izao ilay fiangonana maniry tahaka ny anana. Be dia be. Fa amin'izany fotoana izany, tsy hisy intsony tempoly izy eo fa Andriamanitra Tsitoha sy ny Zanak'ondry no tempoliny. Haleloia! Izy amin'izay no tempolintsika, dia Jesosy. Ary ny tanàna tsy mba mila ny masoandro na ny volana mirapiratra aminy. Tsy mila masoandro, tsy mila volana hamirapiratra aminy, fa ny voninahitr'Andriamanitra no nanazava azy, ary ny Zanak'ondry no fanazavana azy. Tsy nila fahazavana, tsy nila nino, fa le fahazavan'Andriamanitra manazava. Ary le Zanak'ondry amizay manazava antsika. Le Zanak'ondry izy dia Jesosy. Haleloia. Izy amizay manazava antsika ny zavatra rehetra. Le fanazavana, le azaontsika azy a. Ny voninahitr'Andriamanitra izy nanazava. Izany hoe saran'ny labozia izany manazava. Sahalan'ny jiro mirehitra io. Fa le fanazavana kosa, izany hoe manazava antsika izany, mitondra antsika amin'izay fanazavana izay amin'ny fahalalana sy ny rehetrarehetra dia ny Zanak'ondry. Amen. Tsy haiko mazava amintsika ilay izy. Izy amin'izay izany mitarika amin'ny rehetrarehetra. Haleloia. Ary ny firenena maro, ary ny firenena maro no handeha amin'ny fahazavany. Zay ilay izy. Rehefa antsika zany nahazo ilay fahazavan'ny Zanak'ondry, dia ireo firenena be dia be amin'izay, izay tonga eo, dia hahazo ilay fahazavana avy aminy. Amen. Tsy hisy intsony hoe ery mpanjaka, ery ohatr'izao, ery mpitondra anay, ery izao, fa Jesosy mihitsy no mitondra antsika manomboka eo. Izay le tanàna vaovao, izay ilay, oh, misaotra Fanahy Masina, izay ilay Jerosalema vaovao, dia izy amin'izay manjaka ety. Ah, ny fanjakan'ny Tompo amin'izay hanjaka, aleloia, fanjakan'i Jesosy amin'izay hanjaka, izay maharitra mandrakizay. Amen. Ary ny mpanjakan'ny tany dia mitondra ny voninahiny ho ao anatiny. Haleloia. Ary ny vavahadiny tsy harindrina akory amin'ny andro, fa tsy mba hisy alina ao, ary ny voninahitra sy ny hajan'ny firenena maro dia ho entina ao anatiny. Amen. Tsisy varavararindra, tsisy intsony mpangalatra, mpamono olona, tsisy an'izany intsony, fa milamina ny tany. Haleloia. Milamina ny tany manomboka eo. Manomboka rehefa rava izao tanintsika izao, mbola loto feno loto, fa manomboka manjaka amin'izay Jesosy, manjaka ny fahazavany, manjaka ny halehibiazany. Haleloia. Midina ilay Jerosalema vaovao, ilay mamirapiratra. Haleloia. Ilay volamena, feno volamena manodidina ilay tanàna manda. Haleloia. Jaspy, safira, emeralda, be dia be, namboarina tamin'ny vatosoa. Haleloia. Amin'izay fotoana izay. Ilay fanjakana manjaka amin'io. Izy ilay manjaka any an-danitra sy ety an-tany. Ho tonga ilay fanjakan'Andriamanitra amin'ity tany ity. Satria Andriamanitra tsy afaka manjaka amin'ny tany maloto. Dia tsy maintsy potehina ity tany ity, tany vaovao amin'izay no omeny antsika. Lasa hoy izy, mamaky tsika amin'ny voalohany io hoe, ary nahita lanitra vaovao sy tany vaovao aho. Lanitra vaovao, tany vaovao, tsy hisy intsony amin'izay elanelany mifandray ny lanitra sy ny tany. Fa efa lasa ny lanitra voalohany sy ny tany voalohany, any ranomasina dia tsy misy intsony. Haleloia. Ary ny voninahitra sy ny hajan'ny firenena hoentina ao anatiny, ary tsy mba hiditra ao mihitsy izay tsy masina, na izay manao vetaveta, na izay mandainga, fa izay voasoratra ao anatin'ny bokin'ny fiainana izay an'ny Zanak'ondry ihany. Haleloia. Amen. Izay voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana. izay nanaraka ny Zanak'ondry, izay nanaiky an'i Jesosy amin'ny androm-piainany rehetra, izay nanaiky an'ilay Zanak'ondry. Haleloia. Mbola naveriny indray hoe ny vetaveta, ny mpandainga tsy miditra ao, tsy voasoratra ao mihitsy. Haleloia. Fa izay nandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, izay rehetra nitandrina ny didiny, izay rehetra nanao ny sitrapony, nanaraka ny Zanak'ondry, nanadio ny tenany tamin'ny ran'ny Zanak'ondry. Haleloia! Izay no hiditra amin'ilay Jerosalema vaovao, izay ilay hiditra amin'ilay fiainana mandrakizay. Amen. Maniria antsika any zavatra any ambony, fa tsy ny zavatra ety ambony tany ity. Ety amin'ity tany ity. dia manimba. Fa le zavatra saintsaintsika any ambony dia tsy mety simba, tsy mety levona, tsy mety simba levona io ry havana. Maharitra mandrakizay. Izay le voateny teo le vehivavy virjina izay nihaino nanaraka ny zanak'ondry n'aiza n'aiza. Haleloia. N'aiza n'aiza alehanao. Niniana nataony dia eo foana Jesosy niaraka aminy foana. Amen. Nihaino ny feon'i Jesosy foana izy, nankatò nanaraka izay teniny foana izy. Aleloia. Amin'izay fotoana izay, ho tafiditra handova le Jerosalema vaovao izaho sy ianao. Amen. Dia voateniny foana ihany koa ny zanak'ondry. Aleloia. Zanak'ondry dia fantatsika fa le rano manadio antsika. Izay nahitana hoy izy tsy ahitana tsiny ny amin'ny molony, tsy nandainga, tsy ahitana tsiny izy ny eo amin'ireo 144 000 izay voavonjy. Satria nanadio ny tenany foana izy tamin'ny rany, ran'i Jesosy. Nanadio ny akanjony tamin'ny ran'i Jesosy. Dia ilay ran'ny zanak'ondry. Haleloia. Tsy nahita tempoly teo izy afa-tsy Andriamanitra sy ny zanak'ondry. Amen. Izay ny tena Andriamanitra nomen'i Jesosy antsika androany. Mino aho fa misy voaraintsika ihany koa. Misy ihany koa nandraisantsika lesona, nandraisantsika zava-baovao ao anatin'izay. Amen. Ny zanak'ondry izay lazainy eo dia Jesosy Kristy Tompo. Ary ihany koa misy raha hitantsika Jaona zany, i Jaona raha nahita ny Tompo a, nahita ny Tompo a, ny fanahiny hahita ny zavatra ao an-danitra ao, dia nahita izy zanak'ondry izay nivonona nipetraka teo amin'ny seza, dia nahita izy hazavana, seza fiandrianana, aleloia. Manambara zay fa Andriamanitra dia fanahy. Raha mahita antsika zany Andriamanitra dia ny herin'Andriamanitra dia fahazavana io. Dia le zanak'ondry dia mbola izy ihany Andriamanitra nanome ny zanany lahitokana Jesosy Kristy Tompo. Dia nisy ihany koa afo manodidina azy. Raha nahita antsika ny Apokalypsy toko voalohany, ny fanaovan-jiro nanodidina teo alohan'ny seza fiandrianana. Apokalypsy toko fahefatra dia le afo. Amen. Ary eo zany hitan'i Jaona daholo. Nihita, nentina ny zava, nampahalalana zavatra tany an-danitra izany izy, i Jaona. Ny zavatra hiseho amin'ity tany ity amin'ny andro farany, ny loza sy ny sisa, ary ny amin'ny fampakarana. Naseho azy ny fampakarana eto. Dia ilay Jerosalema vaovao izay hidiran'izay voavonjy. Amen. Satria amin'ny andro farany io handalo fitsarana ny rehetrarehetra, izay rehetra tsy voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana dia any amin'ny fiainana tsy hita, any amin'ny farihy mirehitra afo mandrakizay. Izay rehetra voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana dia tafiditra ao amin'ilay Jerosalema. Aleloia. Io izany nasehon'ny Tompo azy, nasehony an'i Jaona, avia aty ianao izay asehoko ny amin'ny vadin'ny Zanak'ondry izay efa ampakarina. Izay efa voaomana, efa voaomana izay hiakatra, efa voaomana. Izay olona hiakatra tsy tafandrimandry intsony amin'izao. Io ilay vehivavy hiteraka. Aleloia. Tsy tafapetraka intsony ny fiangonana hiakatra amin'izao. Tsy voatazon'iza n'iza intsony fa efa feno, feno ny Fanahin'Andriamanitra. Amen. Izay ilay hoe niomana. Avio izay tianao. Raha mamaky tsika ny leo andininy faha-9. Avia aty hoy izy dia asehoko anao ny ampakarina ny amin'ny vadin'ny zanak'ondry. Ary eo efa voaomana. Haleloia. Mba ho tafiditra any amin'ny fiainana mandrakizay ny izaho sy ianao, ary ho tafiditra anatin'ilay Jerosalema vaovao mba hisy Malagasy be dia be ho voavonjy. Hisy Malagasy be dia be ho voavonjy tsika. Ho any an-danitra hihaona amin'i Jesosy, any tsika mihaona, any tsika miara-mifaly amin'i Jesosy, miaraka eo aminy, miaraka misakafo miaraka aminy. Haleloia. Izaho izy n'Andriamaniny. Izy izy ho zanako, izy ho oloko izy. Amen, mahafinaritra anie izany. Mba hanaraka ny dian'ireo mpanompon'Andriamanitra izay talohantsika, izay efa voavonjy any an-danitra. Aza manaraka izay rehetra hitondra anao any amin'ny fahaverezana. Amen. Mba ho reharehan'i Jesosy tsika misy Malagasy vonona ho faty ho an'i Jesosy. Misy Malagasy vonona hiditra ny lanitra. Amen. Ka mifady ny ratsy rehetra. Hanaraka ny lalan'ny neny lava tsika. Hanaraka ny ny lalan'ny iza daholo le novonoinao ho faty. Rasalama. Dia nisy ihany koa lehilahy anankiray fa tsy tadidiko ny anarany. Le nanaiky ho faty ho an'i Jesosy. Amen. Ao izy ireo mifaly eo an-danitra ao. Mifaly mandrakizay. Isika ihany koa mila manaraka an'izay lalana izay. Fa raha tsy manaraka antsika ny lala-tery dia tsy ho tafiditra any. Amen. Hanaraka hira anankiray tsika, dinihantsika an'izay tenin'Andriamanitra izay a. Dia miditra amin'ny fifonana antsika. Haleloia. C'est officiel, Montréal est la meilleure ville étudiante au monde. Montréal, c'est Aleloia. Mila mibebaka antsika amin'izao fotoana izao. Mandodia anao mibebaha amin'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Mibebaha aminy ianao. Raha ianao anisan' izay ho any an-danitra, ibebaho izay rehetra voalaza teo ka nanandrify anao. Mibebaha anao miteny amin'i Jesosy, Zaho hoe Jesosy te ho any an-danitra. Za Jesosy ao te handova le Jerosalema vaovao. Ka samy mibebaka hitalaho amin'i Jesosy tsika. Raha mbola ao anatin'ny fahotana, raha mbola tsy miomana ianao, raha mbola variana ianao, mila ialanao izany. Haleloia. Mbola mamindra fo Jesosy. Mbola mamindra fo amin'ny. Tsika Tompo, hiverenantsika aminy tanteraka, miverena aminy isika, miverena hanaraka ny didiny, miverena hanao ny sitrapony, ka andao tsika hifona amin'izao fotoana izao. Jesosy malala ô. Mifona izay Jesosy ô tao anatrehanao, mifona izay Dada malala ô, satria izay Jesosy ô dia mbola lavitra anao. Zay Jesosy malala ô tsy manao ny sitraponao fa mbola ny sitraponay Jesosy ô ny ataonay. Mifona izay Jesosy ô. Raha zay niomana ho any an-danitra nefa kosa Jesosy ô tsy manatanteraka Jesosy ô ny didinao. Mifona Jesosy ô. Mifona Jesosy ô. Fona eto anatrehanao Jesosy ô. Fona Jesosy ô. Fona Jesosy amin'ny teny ratsy rehetra, amin'ny fombafomba, amin'ny tsy fahalalana, amin'ny tsy fahatakarana, fonana eto anatrehanao. Ny amin'ny fiainan'izao tontolo izao mbola andehananay, mbola mifangaroharo izay, mbola ny sitrapon'izao tontolo izao ny ataonay, mbola mandeha mirendrarendra etsy sy eroa, mifona izay Jesosy ô, mbola ao anatin'ny fitafian'izao tontolo izao, fona izay Jesosy ô, mbola ao anatin'ny laingalainga, fitapitaka, fihatsarambelatsihy, fialonana, mbola ao anatin'ny tsy finoana, mbola ao anatin'ny fanompoan-tsampy, Mifona Jesosy ô, ao anatin'ny fijangajangana, ao anatin'ny fangalaram-badin'olona, ao anatin'ny fahosana, fahakiviana, faketrahana, izany rehetra izany Jesosy ô mampisaraka anay aminao. Ka mibebaka izay Tompo ô, mifona araka ny teninao teo Jesosy malala ô, fa ny osa, ny tsy mino, ny vetaveta, ny mpandainga, dia tsy hiditra any amin'ny fanjakanao ka mifona izay Jesosy ô, mifona izay Dada malala ô, mifona satria izay Jesosy ô mbola tsy miomana izay ny amin'ny fiverenanao, mbola tsy miomana izay Jesosy ô, nefa ianao efa vonona, efa voninao ny zavatra rehetra, efa nomaninao ny zavatra rehetra ho anay, fa izay mihitsy no mbola tsy vonona, izay mihitsy no mbola variana, koa mibebaka izay Jesosy ô, mifona eto anatrehanao. Jesosy malala ô, mba ataovy ho isan'ny vady ampakarinao zay, mba ho isan'ilay vady ampakarinao zay Jesosy ô, fona zay Dada ô, fona zay Jesosy ô, mba ho isan'ny ampakarinao zay Jesosy ô, mba ho isan'izay hiakatra zay Jesosy ô, ka tsy ho tavela amin'ity tany ity Dada malala ô. Mba ho isany ao anatin'ny lisitra izay Jesosy ô. Mba ho isan'izay voasoratra am-bokin'ny fiainana ny anaranay Jesosy ô. Koa mamindrà fo Jesosy aminay. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô. Mifona izay. Satria tsy manaraka ny teninao. Jesosy ô. Mila anao izay. Mila anao Jesosy ô. Diovy izay, amboaro izay, sasao izay Jesosy ô. Ovay izay ny toetranay rehetra, toetra ratsy rehetra, toetra tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Halaviro aminay Jesosy ô. Esory aminay Jesosy ô. Diovy izay ho afa-keloka, diovy izay afa-pahotana, diovy izay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. O mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mpanota izay Jesosy ô, mpanota izay Jesosy ô, Jesosy ô, isan'izay izay handova ny lanitra izay, fa ho isan'ny hahita ny tavanao izay Jesosy ô, mifona izay Jesosy ô, mifona izay Jesosy eto anatrehanao, fona izay Jesosy ô, fona izay Jesosy ô, mamindrà fo, mamindrà fo aminay Dada ô, Jesosy ô, mandohalika eto anatrehanao izay, mamindrà fo aminay Dada ô, Jesosy ô, mpanota izay, mpanota izay Jesosy ô, miovaova. Jesosy ô, ny fanahinay mbola voafatotra. Mbola voafatotra ny fanahinay Jesosy ô. Ka mila famindram-ponao. Mila famindramponao. Mamindrafo aminay Jesosy ô. Mamindrafo Jesosy ô. Ho isan'izay Jesosy ho tafakatra. Ho isan'ny tafiditra ao amin'ny fiainana mandrakizay Jesosy ô. Ka ho voasoratra ny anaranay. Ho voasoratra hita tavanao. Oriaskara baba. Jesosy ô, fony izay. Fona Jesosy ô, satria mbola ao anatin'ny lainga, ao anatin'ny fiatsaram-belatsihy, fialonana, adiady. Fona Jesosy ô, mbola ao anatin'ny tokantrano maso, ao anatin'ny fangalana vadin'olona, ao anatin'ny tsy fankatoavana ny teninao. Mibebaka izay Jesosy ô, mifona izay ka tsy hiverina amin'izany intsony, mifona amin'ny laingalainganay, fona amin'ny fiatsaram-belatsihy, fona Jesosy ô, mikolikoly, fona Jesosy ô, fitiavan-tena, mifona izay Jesosy ô, mamindrafo dada malala ô. Erakary amaskary amaskary amaskera boskara bo, mifona mamindrafo dada kary baba baba baba. Amindrafo aminay Jesosy. Ranomaso pitiavana. Amindrafo Jesosy. Tavakory Tompo ô fa fakeloka. Amindrafo Jesosy. Amindrafo aminay mpanomponao Jesosy. Fona Jesosy, avereno amin'ny fitiavana voalohany zay Jesosy. Avereno amin'ny fitiavana voalohany zay Jesosy. Fa ho isan'ny voasoratra any amin'ny bokin'ny fiainan'ny anaranay. Mahazo ilay trano tsara indrindra izay Jesosy ô. Ilay trano volamena tsy namboarin'ny tanana. Oh Jesosy ô. Kary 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 kary. Yar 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 Baskara baba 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 baba. Ona Jesosy ô. Ona zay Jesosy ô. Mbola mandeha fombafomba. Mandeha fombafomba zay Jesosy. Tsy mandeha sitraponao zay dada malala ô. Hoy ianao ny ondriko malala meno ny feoko. Nefa zay Jesosy ô, mbola tsy malala meno ny feonao. Mbola sitrapona ihany atao. Toy izy foana amin'ny fibebahana mitalaho amin'i Jesosy ianao mba ho isan'ny tafiditra any an-danitra, mba ho isan'ny voasoratra amin'ny bokin'ny fiainana ny anaranao sy ny anarako. Jesosy. Mitalaho aminao izay Jesosy. Mitalaho aminao izay Jesosy ô. Mitalaho Jesosy ô, mitondra ny fonay. Ny fonay io Jesosy ô no mitondra anay, mitarika anay amin'ny nofo, mitarika anay fahatezerana, mitarika anay Jesosy ô amin'ny zavatra tsy araka sitraponao. Koa mifona izay Jesosy ô. Amboary ny fonay dada ô. Amboary ny fonay Jesosy ô. Amboary Jesosy, esory ny fo ratsy rehetra. Fona izay Jesosy. Fona izay Jesosy. Amboary ny fonay Jesosy. Ny fonay mbola feno loto, feno avonavona, feno fiatsaram-belatsihy anatin'io fonay io Jesosy ô. Ny fonay Jesosy ô, mbola ny fonay mibaiko anay. Jesosy ô, ny nofonay no manjaka. Ka mifona mibebaka eto anatrehanao. Mifona mibebaka Jesosy ô, havaozy ny fonay. Diovy ny fonay Jesosy ô. Ari, ari, ari. Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy. Bebabo Jesosy tsika. Asandrato ny feonao, asandrato ny feonao hoe Jesosy ny fibebahanao, hoe Jesosy ny fibebahanao. Izay rehetra nataonao rehetra, Jesosy. Ora zay Jesosy. Ora zay Jesosy, ô mamindrafo, mamindrafo aminay. Jesosy ô mba isany handova izay ny lanitra. Mba isany hahita ny tavanao izay Jesosy hiaraka handova hiaraka aminao. Jesosy. Ataovy ho isan'ny zanakao izay. Ataovy ho isan'ny zanakao izay Jesosy malala ô. Mifona Tompo malala ô. Mifona fa niala aminao izay Jesosy. Teo eo anilanao izay Jesosy ô. Teo akaikinao izay. Teo akaikinao izay Jesosy ô. Amboary izay Jesosy ô. Diovy izay. Diovy izay Jesosy ô. Amboary izay Jesosy ô. Mandehanaka ny sitraponao. Jesosy mamindrà fo aminay Dada ô. Jesosy henoy ny fifonanay Jesosy malala ô. Henoy ny fifonanay Jesosy ô miantso anao. Jesosy malala ô. Sao di te hody aho. Matoky anefa fa horaisinao, sao dia te hody aho. Vitamia horaiko malala, raiso ny. Alléluia, misaotra Jesosy. Ka fangatahany ran'i Jesosy tsika, ran'i Jesosy angatahantsika hanadio antsika, hanadio antsika manomboka amin'ny tenantsika, diovy amin'ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy hanadio antsika tsirairay avy. Ran'i Jesosy teo Kalvary, ran'i Jesosy hirotsaka hanadio antsika, hanadiovan'i Jesosy ny akanjontsika, hanadiovany amin'ny ran'ny Zanak'ondry. Jesosy malala ô. Jejo izay Jesosy ô manatona Anao. Jejo izay Jesosy ô mbola mangataka ny ranao. Ny ranao nalatsaka ao Jesosy ô ho fanavotana anay. Ny ranao nalatsaka ao Jesosy ô ho fanafahana anay. Mila ny ranao zay Jesosy ô. Mila ny ranao Jesosy ô. Sasao zay. Sasao amin'ny ranao zay Jesosy ô. Diova amin'ny ranao. Ny ranao Jesosy ô manadio anay. Ny ranao manadio anay Jesosy ô. Manomboka amin'ny lohanay hatrany amin'ny faradinay. Ran'i Jesosy manadio ahy. Manadio ahy ranao Jesosy amin'ny lohako, fisainako, fieritreretako. Ran'i Jesosy mikoriana amin'ny fieritreretako. Ran'i Jesosy mikoriana amin'ny fisainako. Ran'i Jesosy mikoriana amin'ny lohako. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy, ilay ranao masina, ilay ranao masina, ilay ranao marina. Mikoriana manadio ahy, mikoriana manadio ahy. Ny ranao Jesosy ô, ny ran'ny Zanak'ondry. Ny ran'ny Zanak'ondry, manadio ahy ran'ny Zanak'ondry, manadio ahy ran'i Jesosy, manadio ahy ran'i Jesosy, ran'i Jesosy manadio ahy, ran'i Jesosy manadio ahy, ran'i Jesosy manadio ny foko, manadio ny foko, diova amin'ny ranao ny foko Jesosy ô, diova amin'ny ranao ny foko Jesosy ô, hiala ny loto rehetra, hiala ny loto rehetra ao anatin'ny foko, ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy manadio ny foko. Ran'i Jesosy manadio ny foko. Ran'i Jesosy manadio ny foko. Ran'i Zanak'ondry, ran'i Zanak'ondry, ran'i Zanak'ondry, ran'i Zanak'ondry manadio ny foko, manadio ny foko, manadio ny lelako. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy manadio ny foko. Manadio ny foko, manadio ny lelako, manadio ny lelako. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny lelako, manadio ny lelako, manadio ny lelako. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny lelako. Diovy amin'ny ranao ny lelako Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny lelako Jesosy ô. Hiala Jesosy ô tsy izy rehetra. Hiala ny loto rehetra, teny lainga, teny fitaka rehetra. Ny ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô. Manadio ny lelako, manadio ny lelako, manadio ny lelako. Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô, manadio ny lelako, manadio ny vatako, manadio ny fanahiko, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manala ny fanahiko any amin'ny fialan-tsita, Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô, manafaka ny fanahiko, manafaka ny fatipatitra rehetra amin'ny fanahiko, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio ny fanahiko, Ran'i Jesosy, Ran'i Zanak'ondry, Ran'i Zanak'ondry, manadio ny sofiko, manadio ny sofiko, miala ny loto rehetra amin'ny sofiko, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, mikoriana amin'ny masoko, ny masoko, hiala ny kirana rehetra, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio Ran'i Jesosy. Manadio an Ran'i Jesosy, manavao an Ran'i Jesosy, manasitrana Ran'i Jesosy, Ran'i Zanak'ondry, Ran'i Zanak'ondry, mikoriana manadio ahy, mikoriana manadio ahy, mikoriana manasa, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, manadio ny tanako, Ran'i Jesosy, Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio ny tanako, manadio ny tanako, manadio ny tongotro, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio ny tongotro, manadio ny tanako, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Zanak'ondry, Ran'i Zanak'ondry, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, mikoriana manadio ny tanako, manadio ny tongotro, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Zanak'ondry, Ran'i Zanak'ondry, mikoriana aty anatiko, mikoriana aty anatiko, Manadio ny taovako rehetra, manadio ny anatiko rehetra. Riaba skaraba, oh riaba ba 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 ba. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ahy, manasa ran'i Jesosy, manasa ran'i Jesosy, manasa ran'i Jesosy, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry, ran'i Jesosy, manadio ny tenako, manadio ny tenako, manadio ny anatiko rehetra, ran'i Jesosy. Haleloia. Sotrointsika ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Sotroy ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Hanala ny sakafo rehetra tafiditra any anaty rà. Ny sakafo tsy izy rehetra. Ny ran'i Jesosy hanala an'izany. Raha ohatra antsika ka nihina zavatra maloto tonga Jesosy tsy hahita azy tsika. Haleloia. Fa ny ran'i Jesosy any hanadio antsika amin'izao fotoana izao. Jesosy. Hosotrointsika ny rany, dia izany rany izany no hanadio ny anatintsika rehetra rehetra. Jesosy malala ô, sotroinay ny ranao, sotroinay ny ranao Jesosy ô, hanadio ny tenanay, hanadio ny anatinay rehetra rehetra Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô manala ny sakafo rehetra tsy avy aminao tafiditra aty anatiko. Ny ranao Jesosy malala ô, sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Sotroy rano Jesosy. Alléluia. Sotroiko ranao Jesosy ô. Sotroiko ranao Jesosy ô. Sotroiko ranao Jesosy ô. Sotroiko ranao Jesosy ô. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Sotroiko manadio ny taovako rehetra ny anatiko rehetra any. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Rano Jesosy sotroiko. Sotroiko ny rano Jesosy. Sotroiko ny rano Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko. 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 Manadio ny anatiko rehetra, ny taovako rehetra. Ran'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Ilay rà zanak'ondry. Ilay rà zanak'ondry. Rà Jesosy sotroiko. Rà Jesosy sotroiko. Rà Jesosy sotroiko. Rà Jesosy sotroiko. Sotroiko rà Jesosy. Rà Jesosy sotroiko. Sotroiko rà Jesosy. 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 Manadio ny anatiko rehetra rehetra. Manala ny taovana tsy izy rehetra. Ny rà tsy izy rehetra. Ny ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy sotroiko. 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 Sotroiko ràn'i Jesosy. Sotroiko ràn'i Jesosy. Sotroiko ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy sotroiko. Ràn'i Jesosy sotroiko. Sotroiko ràn'i Jesosy. Sotroiko rà Jesosy, rà Jesosy manafaka ahy, rà Jesosy manadio ahy, rà Jesosy manasina. Sotroiko ranao Jesosy, sotroiko ranao Jesosy, sotroiko ranao Jesosy, sotroiko ranao Jesosy, rà Jesosy, rà Jesosy sotroiko, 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 rà Jesosy sotroiko. Rà Jesosy sotroiko, rà Jesosy sotroiko, rà Jesosy sotroiko, sotroiko rà Jesosy, Sesy, sotroiko rà Jesosy, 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 manala ny loto rehetra, manala ny loto rehetra tafiditra ato anatiko, manala izay rehetra tafiditra ato anatiko. Rà Jesosy sotroiko, Rà Jesosy sotroiko, Rà Jesosy sotroiko, Rà Jesosy sotroiko, sotroiko Rà Jesosy, sotroiko Rà Jesosy, sotroiko Rà Jesosy, Arias Karababa. Sotroiko Rà Jesosy, sotroiko Rà, sotroiko Rà, sotroiko Rà Jesosy. Ranao sitrako Jesosy. Ranao masina. Ranao marina. Oh, sitraka Tokora. Tokana Jesosy. Tokana Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao Jesosy sotroiko. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko. Ranao sotroiko Jesosy. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy sotroiko. Ra Jesosy. Ra Jesosy. Sotroiko ny ra Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao sotroiko Jesosy. Sotroiko ny ranao Dada Malala. Sotroiko ny ranao Jesosy. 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 Manadio ny fanahiko. Manadio ny tenako. Sotroiko ny ranao Dada. Ranao sotroiko Jesosy. Ranao sotroiko Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Ranao sotroiko Jesosy. Ranao sotroiko Jesosy. Ranao sotroiko Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Ray Masina. Sotroiko ilay ranao Jesosy. Kataka ny Fanahy Masina antsika izy rehetra. Atao ny Fanahy Masina izy rehetra. Izy rehetra Fanahy Masina mino anao. Fanahy Masina mitina mino anao. Mitina Fanahy Masina. Mitina Fanahy Masina hitarika anay mino anay. Mitina Fanahy Masina. Mitina Fanahy Masina. Masina, masina ianao, masina ianao. Masina, masina ianao, masina ianao. Midira Fanahy Masina, midira mino anay. Midira mino anay Fanahy Masina. Midira Fanahy Masina fa mila anao izay. Aoka hameno anay. Hameno anay Jesosy ô, ny Fanahinao Masina. Hameno ny fonay, hameno ny fisainanay, fieritreretana hidina eto ianao. Ny herinao. Ny herinao hameno anay. Havaozy indray izay Fanahy Masinao. Havaozy indray izay Fanahy Masinao, ilay fifandraisanay aminao. Ilay fifandraisanay aminao, Fanahy Masinao. Midina hameno anay, melombelona anay Fanahy Masinao. Mila anao izay, mila anao izay. Mila anao izay Fanahy Masina, avia midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina meno anay, midina meno anay Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina meno anay. Ilay Fanahin'ny Ray, ilay Fanahy Mahery, ilay Fanahy Mahery, ilay Fanahin'Andriamanitra, ilay Masina, ilay Masina, ilay Masina. Ilay Fanahin'Andriamanitra, midina meno anay Fanahy Masina ô. Fenoy izay, fenoy izay, fenoy izay, fenoy izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Maria Karia Maskarama. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina aty anatinay. Aoka ny fahazavanao melo anay. Ilay fahazavanao melo anay. Ilay fahazavanao Fanahy Masinao mirapiratra, amirapiratra eo alohanay. Fanahy Masinao midina. Midina Fanahy Masinao, midina melo anay, midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao. Midina Fanahy Masina melo anay, fenoy anao izay, fenoy anao izay, fenoy anao izay. Aoka ianao melo anay, aoka ny herinao hidina eto, aoka ianao melo anay, ilay afonao, ilay afonao hirehetra ao anatinay, redareda ao anatinay, ka hafana indray izay, hafana indray izay, hirehetra indray ny fitiavanay anao. Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, midina Fanahy Masinao, midina Fanahy Masinao, Fanahy Masinao mameno, Fanahy Masinao avy, Fanahy Masinao hazavao izay, hazavao izay, feno izay, Fanahy Masinao mameno anay, mameno anay. Fenoy herinao izay. Oh, haleloia. Ny herinao melo anay. Ny herinao melo anay. Ilay herin'ny Fanahy Masina. Ilay herin'ny Fanahy Masina melo anay. Ilay herinao, ilay famirapiratanao, ilay voninahitrao Fanahy Masina hidina ao anatinay. Midina Fanahy Masina. Haleloia. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Fenoy izay tsirairay avy. Fenoy izay tsirairay avy. Fenoy ny herinao, fenoy ny hosotrao Fanahy Masina. Midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay, hijery aminay. Aoka ny herinao meno anay Fanahy Masina. Haleloia. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina mameno. Fanahy Masina avy. Fanahy Masina avy. Fanahy Masina avy. Fanahy Masina mameno. Fanahy Masina mameno. Midina ato anatinay. Midina ato anatinay. Midina ato anatinay. Midina ato anatinay. Midina meno anay. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina meno anay toerana misy anay. Oh, haleloia. Midina Fanahy Masina. Ho tsapanao ny herin'ny Fanahy Masina. Angataho izy, angataho omeno anao. Angataho ny afony, angataho ny fanatrehany, angataho ny Fanahy Masina. Angataho omeno anao, melombelona anao. Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina, Fanahy Masina midina. Worship you. I worship you. Lord, I worship you. I worship you. Fanahy Masina avy midina, midina meno anay Fanahy Masina, ilay Fanahy mahery, ilay Masina, ilay Fanahy mahery, ilay Masina, ilay Fanahy mahery Masina, ilay Fanahy mahery Masina, Ilay Fanahy mahery, ilay masina, ilay Fanahy maherin'Andriamanitra hidina eto. Arabaskarababababa. I enter the holy of holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. Manatrefana. I enter to honor I am. Manatrefana. Lord, I worship. Manatrefana masina. Manatrefana masina. Manatrefana tenena aminay Fanahy Masina araka ny sitraponao. Tenena aminay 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 araka ny sitraponao. For your name is holy. Tenena aminay Fanahy Masina. Tenena aminay Fanahy Masina. Tenena araka ny sitraponao, araka izay tianao. Fanahy ny Ray, Fanahy mahery. For your name is holy. Holy Lord. For your name is holy. Tenena amin'ny Fanahy Masina. Tenena amin'ny Fanahy Masina. Tenena amin'ny Fanahy Masina. Tenena aminay anay tena aminay. Fanahy Masina ny tena tena aminay. Tena barabasekaria ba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 . Yakareba skaraba skeraba skerabo skarabo. Yakaria ria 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 ria. Makaria skarabo skarabo. Fanahy Masina ny tena. Fanahy Masina ny tena. Fanahy Masina mamedo. Fanahy Masina mamedo. Fanahy Masina feno ianao zay. Your name is holy. Your name is holy, Lord. So holy, so Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina mameno. Fanahy Masina mahery. Fanahin'Andriamanitra. Fanahin'Andriamanitra ianao. Ilay mpiady mahery ianao. Ilay Fanahy mahery. Tsy omenao Fanahy osy izay fa Fanahy mahery. Tsy omenao Fanahy osy izay fa Fanahy mahery. Fanahy mahery ato anatinay. Fanahy mahery ato anatinay. Fanahy mahery omenay. Fanahy mahery omenanay. Alléluia. For your name is holy, holy, Fanahy Masina mamelona. Fanahy Masina mamelona. Fanahy Masina. For your name is holy, Fanahy Masina. so holy, Fanahy Masina. Lord. Fanahy Masina. Ka ny herinao omeno anay. Let the weight of your glory cover us. Let the life of your rivers Sota Fanahy Masina. Sota Fanahy Masina fa ato anatinay ianao. Sota Fanahy Masina fa eto ianao. Alléluia. Let the weight of your glory Fanahy Masina. fall. Fanahy Masina, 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 masina. Resa, resa, resa. Fanahy Masina eto Ianao. Fanahy Masina manatreha Anao. Mamenoa anay Fanahy Masina. Mamenoa anay Fanahy Masina marararararara. Okaryabakaryabaskara baba. Yekarabaskara baba. Yesakarabaskara. Fanahy Masina midina. Tiana Fanahy Masina. Tiana meno anay. Tiana meno anay ny afonao ny herinao. Mameno anay ny herinao sy ny afonao Fanahy Masina. Midina meno anay eto ny afonao Fanahy Masina. Midina meno anay ny afonao, meno anay melombelona anay. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina meno anay ilay Masina Ianao. Haleloia. Almighty, what is the Lamb? What is the Lamb? You are holy. Merci Seigneur. Saotra Fanahy Masina. Lift it up. Saotra mameno anay foana Ianao. Mamelombelona anay foana Ianao Fanahy Masina. Avy Fanahy Masina. Avy Fanahy Masina. Hallelujah. Fanahy Masina mameno anay tsirairay avy. Fenoy ny herinao izay tsirairay avy. Fenoy ny herinao izay tsirairay avy. Fenoy ny herinao izay tsirairay avy. Ka ny tananao mahery no homba anay. Tananao mahery miaraka aminay. Fanahy Masina mameno anay. Masina, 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 masina. Masina, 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 masina. Masina, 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 masina Ianao Andriamanitra. Rabaskara baskera baba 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 baba. Ya rabaseka raba baba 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 baba. Fanahy Masina midina aoka ny herinao hidina eto. Aoka ny herinao hidina eto Fanahy Masina. Aoka ny herinao hidina eto ny hosotrao mameno anay Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Haleloia. Masina, masina Ianao Andriamanitra. Masina, masina Ianao Andriamanitra. Masina, masina Ianao. Riabaskara baskera boskara boskara bo. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Raba sheka rababa. Yes, Sakaria baba baba. Yarabaskara baba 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 baba. Yarabaskara baba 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 baba. Il est là la gloire de Saint-Esprit. Il est là la gloire de Saint-Esprit. Eto ny fanatrehan'ny Fanahy Masina. Eto ny afon'ny Fanahy Masina. Eto ny herin'ny Fanahy Masina. Eto ny herin'ny Fanahy Masina. Mama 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 mama. Skaraba skaraba baba. Skaraba baba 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 sekariaba. Ilay Fanahy mpanasitrana. Ilay Fanahy mpanasitrana. Hanasitrana ny aretina rehetra. Hanasitrana ny aretina rehetra. Raha misy tsy salama amin'izao fotoana izao. Misy marary tongotra. Misy tsy salama manaintaina ny tongotriny. Je vois. Mahita olona marary tongotra aho, ny tongotry ny ilany misy fanaintainana. Ilay Jesosy mpanasitrana, ilay Fanahy mpanasitrana, hanasitrana ny fanaintainana rehetra, hanasitrana ny fanaintainana rehetra, hanala ny fanaintainana rehetra amin'ny tongotrao. Haleloia. Mahita fe aho, misy salan'ny trace. Mahita salan'ny afo manodidina azy hanasitrana ny tongotra anao, hanasitrana ny fanaintainana amin'ny vatanao. Ilay fanahy maherin'Andriamanitra, ilay afo mandoro, ilay afo ny fanaisitranana, hanasitrana anao amin'izao ora sy fotoana izao. Harabose kariababa. Oh Yahweh. Ilay Fanahy mpanasitrana ianao. Ilay Fanahy mpanasitrana ianao. Ilay Fanahy Masina ianao mpanasitrana. Hanasitrana ny tsy salama rehetra. Ny marary vavony, ny marary lamosina. Ianao ilay mpanasitrana Ray ô. Ianao ilay mpanasitrana Ray ô. Hanasitrana azy ianao Jesosy ô. Ianao ilay mpanasitrana ianao. Ilay Fanahy mpanasitrana ilay sitrana rehetra rehetra. Kora ba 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 ba. Eskaraba skaraba. Jésus. Jésus. Jesosy. Ilay fanahinao mahery, ilay manasitrana. Mahita tsara ny zazakely aho. Ny zazakely, tsy haiko na marary. Fa misy tanany, tanan'Andriamanitra, ny tanan'i Jesosy, tanana ngeza be, mitsapa ny lamosiny. Haleloia! Ny tanan'i Jesosy, ilay mahery avy any Nazareta, no hanasitrana raha misy tsy salama ny amin'ny zanakinao, ny ankohonanao. Ilay tanan'i Jesosy, ilay mahery, hitako ilay tanana ngeza be, hanasitrana ny aretina. Haleloia! Raha tsy salama. Satria eto ilay Fanahy mpanasitrana, ilay Fanahy Masina mpanasitrana, ilay Fanahy mahery mpanasitrana, hanasitrana ny fanaintainana. Haleloia! Ny tanan'i Jesosy misy olatra, hanendry ny loharanon'aretina rehetra, hanendry ny loharanon'aretina rehetra, ka hanasitrana, hanasitrana ny zanakao, hanasitrana ny zanakao, satria mahita zazakely aho. Haleloia! Ny tanan'i Jesosy manasitrana azy. Haleloia! Misaotra Jesosy. Jésus. Efa Ray mahery ianao. Efa Ray mahery ianao. Efa Ray mifanasitranana. Efa Ray mifagagana. Efa Ray manao miracle ianao. Efa Ray manasitrana ianao. Iza n'iza tsy salama amin'izao fotoana izao. Tononiko ny fanasitranana. Tononiko ny fanasitranana. Ny fanasitranana avy amin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Jesosy hanasitrana. Jesosy mpanasitrana. Jesosy mpanafaka. Hanafaka anao amin'ny aretina. Hanasitrana anao amin'ny aretina. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina ô. Izay rehetra voafaripatra, voafaritra rehetra, ny Fanahin'i Jesosy Ray Kristy Tompo velona avy Nazareta, hanafaka, hanapatapaka ny ozona sy ny faritra rehetra, satria Izy ilay mpanafaka, hanapaka ny saina rehetra. Haleloia, haleloia. Raha mino ianao, dia ny fanasitranan'i Jesosy hanasitrana anao. Ilay mpanasitrana, Izy no hanasitrana. Raha mino ianao, dia Jesosy no mpanafaka, hanafaka anao. Haleloia. Above all powers. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Sehoy ny voninahitrao Jesosy. Asehoy ny voninahitrao Jesosy. Satria Andriamanitra mahagaga Ianao, Andriamanitra mahery Ianao, Andriamanitra ny fahagagana Ianao, Andriamanitra mahery indraindrainay Ianao. Ria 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 ria. Ka raha misy ao anatiny, ao anatiny aretina, dia Ianao nanasitrana azy. Ianao nanasitrana azy amin'ny ora sy fotoana izao. Amin'ity ora sy fotoana ity dia Sitrana ny aretina rehetra. Sitrana ny aretina rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Yabaskara babababa. Sharararararara. Izay rehetra ao anatin'ny faritra fatora Satana, izay rehetra voafaritra, faritra ny saosy, ny famosaviana rehetra, ny fanafody ny famosaviana sampy rehetra, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Torana ny afo ny Fanahy Masina izany, any an-davaky ny eza, tapaka izany amin'ity andro ity. Manaiky an'i Jesosy Tompo ao amin'ny fiainanao ianao. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Jesus. Manafaka anao Jesosy. Manafaka anao. Haleloia. Misaotra Jesosy ny amin'ny ranao. Misaotra Jesosy amin'ny herinao. Misaotra amin'ny herinao Fanahy Masina. Misaotra fa ny herinao no manasitrana. Ny herinao Jesosy hitrany amin'ny tokantrano tsirairay avy. Ny herin'ny fanasitrananao, ny herin'ny fanafahanao, ny herin'ny hosotrao hiditra amin'ny tokantranony tsirairay avy. Haleloia. Misaotra Jesosy. Amen. Misaotra an'i Jesosy tsika amin'izay fanoloran-tena any amin'izay fanafahana nataontsika teo izay, nataon'ny Tompo teo izay zany. Nanafaka antsika Izy, raha misy tsy salama efa nasitrana anao Izy. Amen. Eto Izy hanasitrana, nanasitrana Izy, rehefa manasitrana anao satria hitako ilay izy tao fa misy tongotra an'olona marary. Hitako hoe misy afo manodidina, sahala misy blessure fa le afo zany manasitrana dia afon'ny Fanahy Masina. Dia zazakely ihany koa, hitako ihany koa zazakely an, sahala mitomany izy an. Tsy haiko zany, hitako izy mitomany dia mitodika tsy haiko iza jereny fa le tanana hitako amin'ny lamosin'le zaza. Tanana ngeza be. Aleloia, deraina Jesosy. Amin'izao fotoana izao tsika andeha hanolo-tena ho an'i Jesosy. Atolory an'i Jesosy ny fiainanao. Atolory Azy ny momba anao rehetra. Amen. Atsangano ny tananao any amin'i Jesosy dia atolory Azy ny fonao. Atolory Azy ny fiainanao rehetra. Fa Azy ianao. Azy ianao. Ny fanekenao Azy eo amin'ny fiainanao dia tena hitanao fiovana. Hiova ny fiainanao rehetra manomboka izao. Amen. Jesosy malala, manolo-tena ho anao izay Jesosy. Indreto izay Jesosy. Manaiky anao Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainanay. Jesosy ô, manolo-tena ho anao izay. Manolo-tena ho anao izay Jesosy. Manaiky izay Jesosy ô ny hanolo-tena hanara-dia anao. Manaiky izay Jesosy ô n'aiza n'aiza itondranao anay. N'aiza n'aiza aniranao anay dia manaiky izay Jesosy ô. Koa indreto izay Jesosy manolo-tena ho anao. Raiso ny fanoloran-tena ho entinay Jesosy ô. Raiso ny fanoloran-tena entinay Jesosy ô. Manolo-tena ho anao izay. Manaiky anao izay Jesosy ô. Zanakao izay Dada malala ô. Raiso ny fanoloran-tena ho entinay. Raiso Jesosy ô. Raiso Tompo malala ô. Manaiky anao aho Jesosy. Manaiky anao aho Dada ô. Manaiky anao aho Jesosy ô. Manavao ny fanoloran-tenako isan'andro eto anatrehanao aho Jesosy. Anao aho Jesosy. Anao izay Jesosy. Anao izay Jesosy. Anao izay Jesosy. Anao ny fiainanay. Anao ny momba anay rehetra Jesosy. Anjakao izay Dada. Anjakao izay Jesosy. Anjakao ny fiainanay rehetra Jesosy fa Anao izay. Anjakao Tompo malala ô. Ianao no Tompo sy Mpamonjy ny fiainako Jesosy ô. Manaiky Anao molotro aho, manaiky Anao foko aho, manaiky Anao 100% aho Jesosy ô. Koa avia Jesosy ô manjakà amin'ny fiainako. Avia Jesosy ô, manjakà ny fiainako. Avia Jesosy ô, manjakà. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Dada malala ô, fa Anao izay. Anao izay Jesosy malala ô. Anao ny fiainanay. Anao ny momba anay rehetra Jesosy ô. I surrender. All to Thee, my blessed Savior, I surrender. I surrender. Manaiky anao zay Jesosy ô. Manolo-tena ho anao zay. Anao zay Jesosy hanjaka ny fiainanay rehetra. Hanjaka ny fiainanay rehetra. Hanjaka ny fiainanay rehetra Jesosy. Arabababa. All to Thee, my blessed Savior, I surrender. Amen. Hiditra antsika amin'ny combat spirituel amin'ny fandroahana ny asan'ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra. Amen. Si vous connaissez, vous pouvez chanter. Je pense que vous connaissez d'ailleurs. On se balancer. Les ténèbres ont reculé devant l'œuvre de la foi, devant l'agneau immolé et son sang versé pour moi. Les ténèbres ont Reculé. Milatsika zany hira zany alohan'ny androantsika ny asan'ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra. Zany hira zany dia efa mandositra ilay fahavalo. Zany hira zany dia efa mandositra ny aizina. Amen. Et sang versé sur moi. Je suis fort. Que les pauvres disent, je suis riche. Que les peuples disent, je suis fort. Ce que Jésus a fait pour moi. Alors, Que les faibles disent, je oui, je suis fort. Le pauvre dit, le pauvre dit, je oui, je suis. Que l'aveugle dit, je vois ce que Jésus a fait pour moi. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Alléluia. Asandrato Jesosy tsika ilay velona mandrakizay Jesosy ô. Hanatrika eto ianao Jesosy amin'ny combat zay ataonay, miady zay ataonay. Midina ny Fanahy Masina hiaraka aminay. Jesosy malala, aoka ny herinao niseho eto, aoka ny voninahitrao hiseho eto, ka ny fahavalo rehetra zay tady andavo anay dia efa eto ianao hiaraka aminay. Haleloia. Zay programa rehetra efa omanin'ny Satana, ny programa rehetra omanin'ny Satana rehetra dia efa ravana izany ty andro androany ty. Izay rehetra programa omanina izy ireo dia voaravana amin'ity andro androany ity. Ny herin'ny famosaviana rehetra, ny herin'ny haizina rehetra dia tsy hanam-pahefana aminay satria efa nomena ho anay ny hery sy ny fahefana. Efa nomena ho anay ny hery sy ny fahefana. Androany ny asan'ny devoly sy ny asan'ny satana anitsahanay ny lohan'ny menarana rehetra satria nomena anay izany fahefana izany. Haleloia. Misaotra Jesosy. Amen. Alors, le faible dit, je suis fort. Que le faible dise, je suis riche. Il n'y a pas que l'argent qui puisse déterminer que quelqu'un soit riche. Mais si la personne a Dieu dans sa vie, la personne a plus que de l'or, plus que de l'argent. A fait pour moi. Le faible dit, je suis fort. Que le pauvre dise, Je suis riche. Que le faible dise, je suis fort. Jésus a fait pour moi. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, misaotra amin'ny ran'ny zanak'ondry tsika. Misaotra amin'ny ran'ny zanak'ondry tsika. Haleloia. Misaotra rehefa mandresy isika manana an'i Jesosy. Mandresy isika noho ny amin'ny rany. Haleloia. Hosanna, Hosanna. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny asan'ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra, handroaka ny asan'ny fahavalo rehetra, ny fanahy famosaviana rehetra, ny fanahy ampiasain'ny satana, ny esprit rehetra ampiasainy amin'ny alalan'ny olona, amin'ny alalan'ny mpiasany, ny occultisme, franc-maçonnerie, izay rehetra ao anatin'izany. Hodorantsika amin'ny afon'ny Fanahy Masina, hodorantsika amin'ny ran'i Jesosy, satria ny ran'i Jesosy dia mahery, ran'i Jesosy dia mahery. Handravantsika ny plan izy ireo, satria efa miditra maraina tsika zao. Izay rehetra foroniny amin'ny fiainanao, satria vao manomboka ny maraina, izy ireo manozona, izy ireo miteny ozona, mba tsy hisy zavatra tsy ho tanteraka amin'ny fiainantsika tontolon'andro. Fa amin'ity andro androany ity ho ravantsika izany. Haleloia. Izay rehetra notenenin'izy ireo, ny incantation ataon'izy ireo. Haleloia. Ho ravantsika amin'ny ran'i Jesosy. Harabashekarabara. Jesosy malalo, Ianao ilay Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Jesosy malalo, izay rehetra Jesosy ô, ataon'izy ireo misakasakana ny fiainanay amin'ity andro androany ity Tompo malalo, satria efa maraina ity andro androany ity, ka izay proclamation ny teny rehetra notenen'izy ireo, teny ozona, teny sakasakana amin'ny fiainanay, izay misakana ny programa rehetra ataonay, dia efa ravana amin'ny herinao Jesosy ô. Ravana amin'ny ranao Jesosy ô. Ravana amin'ny ranao Jesosy ô. Satria ny ranao dia mahery, ny ranao dia mahery, ka andravana ny asan'ny devoly sy ny aizina rehetra, andravana ny programa rehetra ataon'izy ireo, ny asan'ny famosaviana rehetra, izay rehetra ao anatin'ny manidina amin'izao fotoana izao, ny ranao Jesosy mandoro an'izy ireo, ny ranao mahery mandoro ny avion-izy ireo, ny ranao mahery mandoro an'izy ireo, ny ranao mahery mandoro an'izy ireo. Ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandoro ny avion rehetra ampiasainareo, ny ran'i Jesosy mandoro ny avion rehetra ampiasainareo. Harabaskaraba. Raha nivavaka teo tsika, dia sahala mahita aho mpamosavy manidina. Mahita aho manidina le izy zany, sady manidina. Haleloia. Amen. Amin'izao ora sy fotoana izao ny andehanan'izy ireo. Amin'izao ora sy fotoana izao ny asan'izy ireo. Ny ran'i Jesosy izay nanafaka antsika teo amin'ny hazo fijaliana. Ny ran'i Jesosy izay nanavotra antsika teo amin'ny hazo fijaliana. Izany ran'i Jesosy izany dia mahery. Ny ran'i Jesosy mandoro ny avy eo amin'izy ireo. Ny ran'i Jesosy mandoro ny avy eo amin'izy ireo. Haleloia. Haleloia. Ny ran'i Jesosy Kristy no velona avy any Nazareta. Izay rehetra mpamosavy rehetra, tady hiadiady amin'ny fiainanao, tady hanenjika anao, tady hanapotika ny fiainanao, ravao amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandrava. Haleloia. Satria izy ireo fanahy, satria izy ireo fanahy mahita ny miafina rehetra, tsy toa amin'ny alina, mahita izy ireo. Haleloia. Ary maheno. Amen. Ho ao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy hanan-kely amin'ny tranonao. Tsy ataon'izy ireo fivoahana ny tranonao. Tsy ataon'izy ireo fipetrahana ny tranonao. Doro amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia. Ran'i Jesosy mandoro ny asanareo rehetra. Ran'i Jesosy miala, miongotra amin'ny fiainako ianareo. Tsy manan-kery ny famosaviana ny fanafody rehetra ampiasainareo. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny ozona rehetra noteneninareo. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Na aiza na aiza ianareo manidina amin'izao fotoana izao. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'ny Zanak'ondry mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Rias karaba. Skaraba skeraba. Keraba shekaraba baba. Doro amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandositra izy ireo. Ran'i Jesosy mandositra izy ireo. Haleloia. Ran'i Jesosy dia mandositra izy ireo. Amen. Raha tena omaly aho mahita le devoly tsy haiko le izy fa tena man, avo be izy avo sady salan'ny salan'ireny lavenona reny ny salan'ny tsy miakanjo izy tsy haiko tsy miakanjo na ny ohatran'ny lavenona indraindray jereko izy salan'ny lavenona indraindraiky jereko izy salan'ny mitanjaka. Alléluia. Dia izy salany ambony. Salany ambony, salany ambony tafotrano, salany ambony be zany izy, dia za salany ambany. Dia manao solomaso izy. Alléluia. Dia za zany anatin'ny vavaka le maraina dia hitako izy. Dia miantso anahy izy, avy eo izy ianao. Dia za zany nanantona, rehefa manantona zaho. Dia jereko izy fantatro amizay hoe devoly. Fa tsy haiko hoe na izy ange deçu, de anjely tsy haiko. Fa izy zany lava. Haleloia. Dia niantso azy amin'ny anaran'i Jesosy aho. Rehefa hitako amizay izy fantatro hoe devoly. Amin'ny anaran'i Jesosy io tonga dia fantatrinao amin'ny esprit-nao, amin'ny fanahinao. Amin'ny ran'i Jesosy andoroako anao aho. Amin'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Amin'ny afon'ny Fanahy Masina andoroako anao. Amin'ny afon'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Amin'ny ran'i Jesosy andoroako anao. Hey! Niondrika, niondrika izy, nihakely, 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 nihakely. Lasa nihena, nihakely, nihakely. Haleloia. Lasa zany niangeza, niangeza, niangeza. Izy lasa nihakely, niondriky ny farany ambany. Tsy hitako intsony rehefa avy eo. Dia rehefa zaho zany satria zaho tsy matory fa mivavaka. Dia rehefa za amizay zany nifoha amle vavaka teo aho, taitra tonga dia nahatsiaro zany fa ohatran'ny hoe le fanahiko zany ohatran'ny tsy eo, dia tonga dia niteny ao mivavaka aho, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dorako amin'ny ran'i Jesosy, dia za tena nanatrika anahy mihitsy zany izy eo, fa le fanahiko zany tsy haiko hoe taiza zany nahita anazy, amen, ka ran'i Jesosy Andorotsika an'izy ireo. Ran'i Jesosy, izay angatahantsika isan'andro io. Ran'i Jesosy izay manadio antsika io. Mandoro, izay no tenenina ao amin'ny Apokalypsy toko faha-12. Noho ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry hoy izy. Noho ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry hoy izy. Dia resy ilay fahavalon'i Satana. Ary tsy zakan'i Losifera izany ran'i Jesosy izany. Haleloia. Tsy zakan'izy ireo ny ran'i Jesosy. Amen, amen. Haleloia. Mahery ny ran'i Jesosy. La victoire à nos Jésus. Amen amen. Jesosy malala. Mandresy izay manana anao. Mandresy izay noho ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry. Reharehanay ianao Jesosy. Reharehanay mampandresy anay. Reharehanay. Haleloia. Haleloia. Amen. Tsy sahy miditra ao amin'ny tranonao ny mpamosavy, tsy misahy miditra amin'ny tranonao ny fanahy ratsy, satria raha vao tsika tsy ampy vavaka, raha vao tsika mangatsiatsiaka, raha vao tsika mandeha amin'ny fahazarana, ataon'i Satana ary ataon'ny devoly trano hipetrahana ny tranontsika, ataon'ny fanahy famosaviana ny mpamosavy trano hipetrahana ny tranontsika, afaka andehanan'izy ireo io. Haleloia! Fa nony tsika mivavaka, nony tsika mitsangana mivavaka dia afo manodidina antsika, afo manodidina antsika. Haleloia! Ary ny ran'ny Zanak'ondry miaro antsika. Amen. He Sakaria babababa. Mahery Jesosy tsika. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy ratsy rehetra avy any anatin'ny rano, ny fanahy zazavavin-drano, ny fanahy crocodile, ny esprit rehetra maka endrika na izy maka endrika trondro. Haleloia. Misy maka endrika amin'ny alalan'ny fia. Ianao mividy fia, ianao tsy mivavaka. Mividy trondro, ianao tsy mivavaka. Fanahy zazavavin-drano miditra ao anaty tranonao. Amen. Nous sommes dans les temps de la fin. Tsika zao miandry farany. Ny zavatra rehetra mila purifier-na amin'ny ran'i Jesosy. Zavatra rehetra vidinao, purifier amin'ny ran'i Jesosy. Vao miditra amin'ny tranonao, angataho ny ran'i Jesosy. Sao dia mampiditra devoly ny tranonao ianao. Haleloia. Zay ilay fahamasinana ivelany. Tsy hoe izay tianao vidiana, vidiana, izay tianao hohanina, hohanina. Amen. Jesosy malala, eto izay handroaka ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, ny esprit rehetra avy any anatin'ny rano. Jesosy malala ô, didiana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Ny ranao Jesosy mandoro ny fanahy zazavavindrano rehetra. Doro amin'ny ran'i Jesosy ny fanahy zazavavindrano fa may izy ireo. May izy ireo raha vao doranao amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro anareo. Ran'i Jesosy mandoro anareo. Mandoro ny asanao sy ny foronganareo rehetra. Any an-davaky ny helo. Rava ny asanareo. Rava foronga rehetra anareo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Haleloia! Rava ny asanareo amin'ny alalan'ny ran'i Jesosy. Amin'ny alalan'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Haleloia! Ny fanahin'ny crocodile rehetra. Misy olona miova crocodile. Amen. Any amin'ny firenentsika dia misy an'izany. Misy mivavaka amin'ny voay. Misy mivavaka amin'ny voay. Haleloia! Mivavaka amin'ny devoly. Misy olona manjary voay. Amen. Toro amin'ny ran'i Jesosy. Toro amin'ny ran'i Jesosy raha mahita voay ianao manonofy voay. Toro amin'ny ran'i Jesosy tsy ho hitanao intsony izany fa fanahy ratsy. Haleloia. Ny ranao Jesosy ô, mandoro ny fanahy voay rehetra, tolana amin'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny ran'i Jesosy mandoro anareo amin'izao fotoana izao, ary ny feonay dia ho henonareo amin'izao fotoana izao, ka ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta tonga avy mandoro mandrava ny asanareo rehetra. Haleloia, haleloia. Ny afo rehetra avoakanareo. Ny teny rehetra avoakanareo. Niniana nanjary iniana anao. Ny ran'i Jesosy mandoro anao amin'izao fotoana izao raha tsy mibebaka anao. Ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'i Jesosy Kristy no vera Nazareta. Mandoro ny fanahy Jezabela rehetra, izay rehetra avy any anaty rano. Ny ran'i Jesosy mandoro anareo. Ny ran'i Jesosy. Jesosy mandoro anareo, ny fanahy Jezabela, ny fanahy reine de la côte, ny ran'i Jesosy mandoro, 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 ran'i Jesosy mandoro anareo. Haleloia. Amen, amen. Haleloia. Amen amen fahavalo efa resy izy ireo fahavalo efa resy androka antsika ny fanahy manambady ny fanahy manambady dorantsika amin'ny ran'i Jesosy haleloia ran'i Jesosy andoro an'izy ireo ny fanahy manambady tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana amin'ny fiainanao intsony amen haleloia. Raha ianao manana fiainam-bavaka, ianao manderaka ny sitrapon'Andriamanitra, manderaka ny sitrapony sy ny didiny ianao, tsy manafoka anao izany io. Haleloia. Tsy tonga manafoka anao izany io. Haleloia. Fa manino izy mbola tonga manafoka antsika? Satria tsika mbola tsy manao ny sitrapon'i Jesosy. Na dia tsika ary miala amin'ny zavatra be dia be nefa tsika mbola misy zavatra tazomintsika ao, mbola misy zavatra tsy alantsika ao, manafika antsika foana io. Amen. Fa tsika mila mandray décision, mila mandray décision. Haleloia. Ratsy ny fanahy manambady, na ianao ry manambady mbola tafiny, satria izy mampikorontana tokantrano. Dia lasa mikorontana foana ny anareo mivady ao. Haleloia. Satria tsy tiany mihitsy ianao ho hilamilamina ny fiainanao. Tonga izy manakorontana hatramin'ny zanakinao, hatramin'ny ankohonanao, potehiny, ataony zavatra tsy manjary ao an-tokantrano. Haleloia. Satria tsy ao Jesosy. Fa rehefa Jesosy manjaka, manjaka ao amin'ny fiainanao, mitalaho amin'i Jesosy ianao, mitadiava fanafahana ianao. Fa raha ao anatin'izany ka tonga Jesosy, ao anatin'izany ka miala amin'ity tany ity tsy hiditry ny lanitra antsika. Haleloia. Izy ireo maka endrika be dia be. Misy devoly mihitsy manao firaisana aminao. Misy olona mihitsy mi-bloquer ka izy no manambady anao. Tsy tiany ho zarizary ny fiainanao. Olona izy fa maka endrika esprit. Olona izy fa maka endrika biby. Olona izy maka endrika olona fantatrinao. Nefa izy olona hafa. Zany daholo fataon'izy ireo. Haleloia. Zay indray asan'ny fampisaviana zay. Misy ihany koa izy ange déchu, misy ihany koa izy démon, misy ihany koa izy fantôme. Alléluia. Satria be dia be ny esprit mandeha. Alléluia. Fa ianao rakofan'i Jesosy amin'ny rany ianao, tsy hitan'izy ireo. Rehefa ianao rakofan'i Jesosy amin'ny rany, tsy hitan'izy ireo. Raha ianao mifanatrehan'i Jesosy, tsy hitan'izy ireo. Raha ianao feno ny herin'Andriamanitra, tsy hitan'izy ireo. Rehefa ianao mandeha araka ny sitrapon'i Jesosy, tsy milalao fahotana, tsy hitan'izy ireo. Amen. Jesosy malala ô. Eto izay Jesosy dia handroaka ny fanahy manambady rehetra, na lehilahy io na vehivavy io. Ka maka endrika, maka mandeha manafoka anay hanambady, hatory aminay Jesosy dia varavana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo feno Nazareta. Ny ranao mandoro, ny ranao mandoro, ny ranao masina, ny ranao mahery, ranao ilay masina mandoro ny asan'izy ireo, na olona io, na biby io, na inona place misy an'izy ireo Jesosy, na demon. Jesosy doro anay amin'ny ranao, doro anay amin'ny ranao, doro anay amin'ny ranao, tapatapahanay. Tapatapahanay ny herin'ny ranao, ny herin'izy ireo tsy hanan-kery, tsy hanan-kery, mi-paralyser-n'izy ireo ny ranao, ilay ranao mahery, ilay ranao masina, mandoro ny asan'izy ireo, mandoro ny firongan'izy ireo, haleloia, rava ny asanareo, rava ny firongarehetrareo. Arabasekarabababa. Na avy amin'ny fianakaviako izany, n'iza n'iza izany Jesosy, mitady Mitady hanavoka ahy Jesosy. Efa ravako amin'ny ranao, ravako amin'ny ranao, ravako amin'ny ranao. Ilay ranao mahery, ilay ranao masina. Haleloia, haleloia. Ny bague de mariage ataon'izy ireo, robe de mariage ataon'izy ireo, many izy ireo. Ravana amin'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo Bela Nazareta. Ravana n'aiza n'aiza, n'aiza n'aiza matora izy ireo. Ny fanahinay. Ka hanafihan'izy ireo anay. Ravana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo Vela Bezerta. Ravana torana amin'ny ranao. Torana amin'ny ranao. Torana amin'ny ranao. Torana amin'ny ranao. Ranao mandoro. Ranao mandoro. Ranao mandoro. Ranao mandoro. Mandoro ny asan'izy ireo. Mandoro, mandoro, mandoro amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Vela Bezerta. Haleloia. Ny mariazy rehetra ataon'izy ireo amin'ny spirituel ka tsy fantatray ny ranao Jesosy mandoro, ny ranao mahery Jesosy mandrava an'izany, mandrava an'izany ny ranao Jesosy, mandrava an'izany Jesosy, manafoana an'izany ny ranao Jesosy. Haleloia. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manambady anao tsony izay. Tsy manambady anao fa efa vovombadin'i Jesosy izay ka tsy anananao fahefana. Haleloia. Haleloia. Amen, amen. Na lehilahy anatin'izany ihany koa, tsy vehivavy ihany, fa na lehilahy anatin'izany ihany koa. Amen. Fa rehefa antsika eo amin'ny fanatrehan'i Jesosy foana, roahantsika izy a. Be dia be ny signe lalanao izany fa ao anatin'ny fanahy manambady ianao. Na tsy hitanao amin'ny nofy io a. Mety tsy mahita anao amin'ny nofy, fa amin'ny fiainanao hitanao izany. Alléluia. Satria manko rehefa io manafoka an'io na le olona mi-bloquer ny fiainanao. Na izy zany maka ny fanahinao prisonnier any ho any. Dia izy amin'izay no manapotika ny fiainanao. Ratsy be fa mila ilaina ny délivrance. Haleloia. Délivrance ho anao ihany koa ny fifadianao hohanina sy ny vavaka ataonao isan'andro. Fa miampy fankatoavanao an'i Jesosy. Miampy fankatoavanao 100% ny teny. Amin'izay fotoana izay tonga Jesosy manafaka anao. Amen. Mahasarotra afaka antsika satria tsika tsy manaraka an'ilay teny. Fa rehefa manaraka antsika an'io an, dia Jesosy mihitsy manafaka antsika miditra an-tsehatra. Haleloia. Que nous allons annoncer. Io tsy miankina hoe za efa tsy manao fiainan'izao tontolo izao intsony, za efa tsy manao an'izao intsony. Mbola afaka manafika ihany izy raha ohatra ka anatin'ny fahotana ianao. Ohatra anatin'ny lainga ianao dia mbola manafika anao foana io fanahy manambady io. Anatin'ny fihatsaram-belatsihy, anatin'ny fialonana, fahatezerana, manafika io satria misy varavarana misokatra ao. Haleloia. Tsy olon'izao tontolo izao ihany ao anaty fijangajangana tratriny ao. Amen. Fa raha ohatra ianao zany mbola any amin'izao tontolo izao ianao, mbola anatin'ny fijangajangana ianao, dia tsy henonao mihitsy, tsy tsapanao mihitsy zany io zavatra io, tsy hitanao. Satria jamba le masonao tsy mahita. Tsy misokatra le fanahinao fa maty. Dia tsy tsapanao hoe misy olona manafika anao isaky ny hariva manao firaisana aminao. Fa rehefa anao amin'izay manomboka mandray an'i Jesosy izany, manomboka misokatra ny masom-panao, manomboka manafika anao Izy. Alléluia. Amen. Maro be tratran'io fa tsy miteny. Fa ianao ihany no tratrany. Ianao ihany. Haleloia. Misy namako anankiray izay. Eto izany ny joro vavolombelona sady hampahery antsika fa tsy hoe andeha hanaratsy olona akory. Ary za tsy hoe manonona olona eto. Fa ny tiako hazavaina izany dia le zavatra momba an'izay hoe fanahy manambady izay. Niteny izao izy nanonofy a, nanao mariage zany izy a tany am ohatran'ny hoe a- nisy olona nitondra anazy any any amin'ny toerana tsara be izy ohatran'ny ambany ranomasina. De fantatro le izy hoe nanao mariage amin'i Losifera izy, nalefa anay zavavindrano. Automatique ianao nanao mariage nanao mariage mazava be le nofy. De isaky manonofy amizay izy de any anaty rano foana, isaky manonofy izy mandeha anaty rano foana. Dikan'izay le fanahiny any mihitsy, izy tena any prison any mihitsy. De hita mihitsy zay farany hoe tena voafatotra. Inona ny alalantsika antsika hoe voafatotra antsika? Zavatra ohatr'izany. Manonofy amin'ny nofinao alalanao an'ilay izy. Amen. Amin'ny nofinao an, na koa ilay fiainanao andavanandro. Dia hitanao hoe tsy normaly aho izany. Tsy normaly. Alléluia. Izay hoe étape étape ny fanafana anafan'i Jesosy antsika. Fa ianao mijanona amin'ny anankiray eo foana ianao tsy hihetsika tsy hanao inona inona dia eo ianao. Alléluia. Dia dia fantatro mazava ny teny anazy hoe za no fanahy fanahy le zazavavindrano mihitsy nitondra anao any zany hoe nanao ny tena hoe nanao fanekena mihitsy zany hoe vita mariage amin'izy ireo ianao. Fa mila délivrance matanjaka. Dia tsy haiko mazoto amin'izay fa tsy haiko na nanao na tsy nanao le délivrance. Amen. Ka ny hahatonga ny tiako hahatongavana zany zay hoe le fanahy manambady io le nofy nofintsika io zany mila fantarintsika marina satria io zany satana tena manafika surtout tsika efa manana an'i Jesosy. Ny olon'izao tontolo izao vao tsy mahalala an'i Jesosy tsy dia mahafantatra firy fa ianao efa mandray an'i Jesosy dia fantaro tsara ny nofy omen'i Jesosy anao. Ampahafantarin'i Jesosy anao ilay zavatra misy dia ianao no mitsangana. Alléluia. Dia mitady vonjy amin'i Jesosy hanafahana ianao satria na na mpanompon'Andriamanitra hanao délivrance ianao a, fa raha ianao tsy miova ary hanao délivrance nefa ianao latsaka amin'ny lainga foana dia manafika foana ilay fanahy manambady manafika foana satria lat- le lainga avy amin'ny devoly dia miditra foana le devoly dia dikan'izay ianao mila mitady an'i Jesosy manao cure d'âme. Amen. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy ratsy rehetra maka endrika biby izay rehetra ao anatin'izay misy a, misy zany misy na olona izy a maka endrika biby, misy olona izy manjary bibilava, misy olona izy manjary dragon, misy olona izy manjary vorona. Haleloia. Misy olona manjary saka, manjary alika. Le manafika, misy manafika izy amin'ny physique, misy manafika izy amin'ny nofy. Misy ihany koa tena hita hoe mivantana izy fa tsika tsy mahalala. Misy tena hoe biby mivantana hitantsika le izy fa fanahy ny ao anatiny. Satria le devoly miditra na amin'io voalavo io. Miditra izy na amin'io saka io. Miditra izy na amin'ny alika. Miditra le esprit zany, le devoly miditra ao anatin'le biby. De ianao ohatra miteza saka ohatra anao miteza alika. Nefa tsy fantatrao caméra miditra amin'ny tranonao le izy. Amen. Zay physique fa raha ohatra ka amin'ny nofy izy de le izy hitanao nofy manenjika anao. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka an'izay fanahy rehetra rehetra zay zany mba tsy hanakely tsy hanam-pahefana amintsika. Nisy fotoana zay nisy fotoana zany aho tsy haiko le saka zany, zaho manko tia saka fa rehefa nanomboka fantatro zany hoe amin'izao le satana mampiasa ny zavatra rehetra rehefa maloto le tany, efa niditra le saka tato an-tranoko zany de tsy haiko ny zavatra hitany zany, tsy haiko zavatra hitany zany de mijery anazy aho de misy zavatra jereny satria izy ireo manko mahita zavatra tsy hitantsika de tsy haiko inona zavatra rehetra tsy hita fa apetraka tamin'le trano izy fa nandositra nilefa, de isaky miditra eo izy vao mijery amin'le tandrify tsy haiko hoe aiza ahitany io milefa izy fa inona raha mahazo an'ity saka ty, de nivavaka aho nandroaka devoly nandroaka ny devoly de vao maika izy nilefa. Amen. Ka tsetratsetra tsy aritra zay fa androaka antsika le fanahy ratsy rehetra. Alléluia. Ny esprit des chiens, chat, lion, ours, léopard zany rehetra rehetra zany ampiasain'ny satana daholo. Ny bibilava, amen, roaho amin'ny anaran'i Jesosy tsy hanan-kery aminao. Fanahy bibilava dia fanahy mamitaka. Fanahy mamitaka indraindray miditra ao anatinao amin'ny fisainanao. Satria misy feo roa foana henontsika, dia le feon'ny Fanahy Masina dia le feon'ny satana. Dia io le mamitaka, io le fanahin'ny bibilava. Roahana zany io amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Jesosy malala. Eto zay dia androaka ny fanahy maka endrika biby rehetra Jesosy zao. Zay rehetra maka endrika biby Jesosy zao manafoka anay. Na fizika io Jesosy ka miditra amin'ny tranonay. Tsy hitanay maso fa ianao Jesosy eo no mahita. Ianao Jesosy eo no mahalala. Jesosy hoe dia doranay amin'ny afonao. Satria ny afonao dia afo, ny ranao dia afo mandoro. Ny ranao dia afo mandoro. Ka mandoro ny biby rehetra physiquement. Na amin'ny alalan'ny saka na alika na bibilava na dragona. Jesosy malala. Doranay amin'ny ranao. Doranay amin'ny ranao. Dorana amin'ny ranao. Dorana amin'ny ranao. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Zay rehetra maka endrika biby rehetra dorana amin'ny rano Jesosy. Amin'ny alalan'ny hita maso. Amin'ny alalan'ny tsy hita maso. Rano Jesosy mandoro. Rano Jesosy mandoro. Dorako amin'ny rano Jesosy. Dorako amin'ny rano Jesosy. Ary atsipiko any an-davaky ny helo. Haleloia. Zay rehetra biby na voalavo io. Dorana amin'ny rano Jesosy. Zay ampiasain'i Satana. Zay idiran'ny fanahy ratsy rehetra. Dorana amin'ny rano Jesosy ka manara-maso ny fiainanay. Dorana amin'ny rano Jesosy. Dorana amin'ny rano Jesosy. Ny fanahy bibilava rehetra. Roahana amin'ny anaran'i Jesosy. Dorana amin'ny rano Jesosy. Any an-davaky ny helo. Any an-davaky ny helo. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy. Amin'izao fotoana izao tsika handoro ihany koa ny antenne rehetra izay ampiasain'izy ireo. Mampiasa antenne izy ireo, caméra amin'ny trano misy antsika. Haleloia. Indraindray misy antenne apetrakin'izy ireo fa mila mitandrina antsika na amin'ny alalan'io sary, amin'ny alalan'ny sary, amin'ny alalan'ny kaody, amin'ny alalan'ny zavatra vidintsika na akanjo na kiraro, amin'ny alalan'ny zavatra apetapetakitsika, ireny rehetra rehetra ireny caméra mijery ny fiainantsika. Haleloia. Raha feno an'ireny tranontsika, esory fa mijery ny fiainanao. Dia fantany izay rehetra ataonao. Haleloia. Ka na handraraka ny ran'i Jesosy ianao amin'io, azo le sary. Avy eo vita iny miditra indray mandeha izy. Miverina ao indray mandeha. Haleloia. Fa ianao zany dia manala sy vano izay tsy izy rehetra ao anatin'ny tranonao. Amen. Izay caméra mipetrapetraka rehetra. Haleloia. Na io étoile d'araignée. Reny faroratra reny. Reny dia caméran'izy ireo, caméran'ny mpamosavy indrindra indrindra. Reny antenne-n'izy ireo. Alalan-dry zareo hoe ary indray plastika androany, izao indray nataony androany dia reny zany mijery izay rehetra ataonao. Ka raha vao mahita an'izao ianao étoile d'araignée reny faroratsy reny a de esory. De ihany koa ny ino anarany ty? Maritagna, maritana zay ma zalako anazy. Araignée zany, reny a de mila esorintsika raha misy amin'ny tranontsika. Tena hoe jereo le tranonao a de vonoy raha hitanao satria reny caméra-n'izy ireo, antenne-n'izy ireo. Alléluia. Misy fotoana zaho mivavaka mahita an'ireny, mahita ngeza be hitako, hitako amin'ny masoko zany le izy, de potehiko amin'ny ran'i Jesosy. Alléluia. Misy caméra ngeza be zany, de rehefa nandroaka de tsy hitako intsony. Amen. Misy zany asehon'ny Tompo le izy hoe io izy misy caméra de iny zany hitarihan'ny Tompo anao handroaka ny hanao ny délivrance na hanao ny combat spirituel. Alléluia. Nisy fotoana teto hitako le izy. Nisy fotoana koa za tany am-piasana. Nisy fotoana koa za tany am-piasana zany de zaho am-piasana zany tsy haiko, za zany manadio, de za manadio zany somary tsy haiko na za nahazo tory kely tsy haiko na nefa zany miasa ohatran'ny hoe mikipy kely maso, de rehefa za zany mikipy kely a, nahita zaho étoile le araignée ngeza be mainty, fa le izy zany tsy araignée manahaka hoe velona reny fa ny le izy sahalan'ny plastika reny hitako amin'ny coin-n'le trano le toerana fiasana zany, de za manadio zany de tsy haiko mamimamy tory kely zaho de hitako le izy nandalo ohatran'izay amin'ny masoko hitako amin'ny coin, le izy jereko ohatran'izao tsy misy, fa za zany iny nampahitan'ny Tompo anahy zany le izy a, hitako le étoile fa le izy plastika, le izy zany tsy biby fa sahalan'ny plastika mipetraka eo am'le coin, nefa le izy tsy hita raha jerena ohatran'izao, fa rehefa za zany nikipy iny hitako le izy zaho manadio de tsy haiko hoe maninona na nosokafan'i Jesosy masom-panahiko, hitako le izy ao de za ny anaran'i Jesosy taitra tampoka zany aho. Ay zany misy caméra n'izy ireo daholo na aiza na aiza alehantsika, zay mahatonga antsika mila foana antsika mandroaka ny devoly, mandrakotra foana ny ran'i Jesosy. Amen. Ka amin'izao fotoana izao tsika dorantsika amin'ny ran'i Jesosy zany a, zay caméra antenne rehetra apetrapetran'izy ireo a, ny télévision rehetra ampiasain'izy ireo a, amen, satria miampita any amin'ny télévision-n'izy ireo, reny antenne, reny étoile de l'araignée zany a, ao an-tranontsika reny zany a de miampita any amin'ny télévision-n'izy ireo mahita ny ataontsika rehetra. Amen. Ka hodorantsika amin'ny ran'i Jesosy a, ho may ny télévision-n'izy ireo, ho may izay rehetra ampiasain'izy ireo. Alléluia. Jesosy malala ô, aoka ilay afonao mandoro, ilay ranao mandoro Jesosy ô, andoro ny antenne rehetra ampiasain'izy ireo amin'izao trano izao, ny caméra miafina rehetra ampiasain'izy ireo amin'ny trano izao Jesosy ô, dorako amin'ny afonao, dorako amin'ny afonao Jesosy ô, satria ilay afonao dia mahery, ny afonao dia mahery, ny ranao dia mahery, ka mandoro ny caméra rehetra ampiasain'izy ireo, mandoro ny caméra rehetra ampiasain'izy ireo, ny ran'i Jesosy mandoro, ny ran'i Jesosy mandoro, mandoro ny antenne rehetra ampiasainareo amin'izao trano izao, ny étoile d'araignée, ny araignée rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, mandoro ny antenne rehetra, ny télévision rehetra mijery ny fiainako, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ny fitaratra rehetra mijery ny fiainako, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, any amin'ny toerana misy anareo, any amin'ny toerana rehetra izay ampiasainareo, ny télévision, ny satellite rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ny fifandraisana rehetra ampiasainareo, ny antenne rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, na aiza na aiza, na any am-piasana, na any amin'ny alehako rehetra, izay rehetra anaovanareo, ametranareo caméra, hijerenareo ny ataoko, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, na aiza na aiza alehan'ny tongotro, ran'i Jesosy mandoro izay rehetra caméra mijery ny fiainako. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Amen. Amen, amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika handrodana ny homme fort, femme fort amin'ny fiainantsika. Izay rehetra dia eo aminao, izay manjaka eo aminao, ianao mahalala. Inona ny zavatra tsy mety miala eo aminao? Arodano amin'ny anaran'i Jesosy. Reny le femme fort, reny le homme fort. Ohatra ianao le tezi-dava, le fahatezerana. Iny tsy anao mihitsy io. Fa le devoly mipetraka ao anatinao. Arodano amin'ny anaran'i Jesosy. Ny reine, ny roi rehetra te hanjaka ao amin'ny fiainanao. Arodano amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Ary izay rehetra ao anatin'izay tambatra antsika, izay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainantsika, na aiza na aiza zany nametrahan'izy ireo ny bonheur antsika, ny fanahintsika, ho récupérer-ntsika, alaintsika. Hiverina amintsika ireny. Mila miverina amintsika ohatra izao fahatezerana zany tsy anao, tsy anao, tsy toetranao io. Rehefa anao nandray an'i Jesosy tsy toetranao intsony izany. Ny fahatezerana, ny fialonana, ireny rehetrarehetra ireny raha ohatra ka mbola ao aminao ireny, mahay manjaka ao anatinao dia mila miala iny, mila miverina aminao le fitiavana, mila miverina aminao le fahamoram-panahy, fahalemem-panahy, le vokatry ny fanahy. Iny izany angalarin'ny devoly dia izy no mipetraka ao. Amen. Ka arodano dia avy eo récupérer-ntsika izay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainantsika. Haleloia. Jesosy malala ô. Arodanay amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Arodanay amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Izay rehetra manjaka rehetra ohatra ao anatiko, izay rehetra te hanjaka amin'ny fiainako, izay te ho mpanjaka amin'ny fiainako, mirodana amin'ny anaran'i Jesosy, mirodana amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy ato anatiko, miongotra ato anatiko, miala ato anatiko, miongotra ato anatiko, miongotra ny femme fort, homme fort rehetra, miala amin'ny anaran'i Jesosy, mirodana amin'ny anaran'i Jesosy, mirodana amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manan-kery ato anatiko, tsy manan-kery amin'ny fiainako. Miala izay rehetra te hanjakazaka amin'ny fiainako rehetra. Torako amin'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Torako amin'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Rava ny asanareo rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Te hanjaka amin'ny fiainako. Te hampanjaka amin'ny fahotana. Te hampanjaka amin'ny fahotana. Miala, miongotra, miongotra, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro. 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 Mandoro ny asanao rehetra. Mandoro ny asanao rehetra. Mandoro ny asanao rehetra. Mandoro ny asanao rehetra. Miala, miongotra ato anatiko. Miongotra ato anatiko. Miongotra ato anatiko. Miongotra ato anatiko. Miala ato anatiko. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miongotra amin'ny anaran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia. Amin'izao fotoana izao Jesosy ô. Alainay izay rehetra nalain'izy ireo amin'ny fiainanay. Jesosy ô, fenoy vokatry ny Fanahy izay ny Fanahy Masinao. Meo anay izany Jesosy, izay rehetra nangalarin'izy ireo miverina aty aminay Jesosy, ny toetra tsara anay rehetra, verina aty aminay Jesosy ô, ny bonheur anay, ny momba anay rehetra, ny identité-nay, ny momba anay rehetra, ny bonheur rehetra. Jesosy ô, miverina aty aminay, verina aty aminay. Verina aty aminay, j'ai récupéré tout mon identité, j'ai récupéré, j'ai récupéré tout le bonheur, le mon ministère que tu as préparé papa, j'ai récupéré, j'ai récupéré tout, j'ai récupéré au nom de Jésus, j'ai récupéré tout, j'ai récupéré mon étoile, j'ai récupéré au nom de Jésus, j'ai récupéré au nom de Jésus, j'ai récupéré ny soa rehetra nomaninao ahy Jesosy ô, alaiko amin'ny anaran'i Jesosy, alaiko amin'ny anaran'i Jesosy, izay rehetra nangalarin'izy ireo, izay rehetra nangalarin'izy ireo, alaiko amin'ny anaran'i Jesosy, alaiko amin'ny anaran'i Jesosy, alaiko amin'ny anaran'i Jesosy, ny fahasoavana rehetra nomenao ahy Jesosy ô, alaiko amin'ny anaran'i Jesosy, alaiko amin'ny anaran'i Jesosy, izay rehetra nomaninao ahy Jesosy ô, alaiko amin'ny anaran'i Jesosy, izay rehetra nomaninao amin'ny fiainako, ny ho aviko rehetra, izay récupéré, izay rehetra nangalana izy ireo, miverina aty amiko amin'ny anaran'i Jesosy, miverina aty amiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Haleloia! Haleloia! Mpandresy izaho sy ianao. Haleloia! Oh, misaotra Jesosy. Amin'izao fotoana izay Jesosy. Dia sokafo anay Jesosy ô ny varavaran'ny lanitra ka izay rehetra nasandratra ity Jesosy ô hiakatra any aminao, hiakatra any aminao, hiakatra any aminao, ho tonga afo ny vavaka sandratray, ho tonga afo ny vavaka sandratray, ny fangatahana noentinay, ho vavaka miakatra any aminao, ka ny devoly misakasakana rehetra eny amin'ny rivotra, eny amin'ny habakabaka, torana amin'ny afonao, torana amin'ny afonao, torana amin'ny ranao, torana amin'ny ranao, torana amin'ny afonao, torana amin'ny afonao, torana amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo, vela avy Nazareta, ilay sabatra mahery, ilay sabatra mahery, hanabatabaka, handritsandratsana, hanabatabaka ny devoly rehetra, ny forongany rehetra, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro, ny afonao mahery, ianao ilay mpiady mahery Jesosy, hiady ny adinay, ianao hitratsehatra Jesosy malalo, ny amin'ny trône-n'izy ireo, ny manjaka rehetra, izay fanjakan'izy ireo eny amin'ny deuxième ciel, premier ciel, harodana amin'ny anaran'i Jesosy, mirodana amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy afo, ny ranao afo Jesosy, mandoro, mandoro ary mandrodana Jesosy ô, ny sezan'izy ireo, mandoro ny asan'izy ireo, mandoro ny place rehetra misy an'izy ireo, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, haleloia, haleloia, saotra Jesosy, saotra Fanahy Masina. Haleloia. Misaotra ny Tompo lehibe tsika fa nampandresy antsika Izy. Haleloia. Handresy izay manana anao Jesosy. Ny fandresena azonay. Amen, amen, amen. Tiako ho an'i Jesosy. Tiako ho an'i Jesosy. C'est officiel. Montréal est la meilleure ville étudiante. Satria zanantsika dia omeny fandresena foana. Amen. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana e. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana e. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana e. Mpanketsika be ho sasa foana. Amen. Indraindray mandalo tsy fisiana kely, indraindray mandalo ranomaso kely, indraindray mandalo alahelo kely, fa tsy maintsy mandresy foana. Amen. Mandresy foana izay manana anao Jesosy. Fisiana kely, indraindray mandalo ranomaso kely, indraindray mandalo alahelo kely, fa tsy maintsy mandresy foana. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana e. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana e. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana e. Mpanenjika ny ho sasa foana. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana e. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana e. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana e. Mpanenjika ny ho sasa foana. Indraindray mandalo fahoriana kely, indraindray mandalo hakiviana kely, indraindray mandalo faharesena kely, fa tsy maintsy mandresy foana. Indraindray mandalo fahoriana kely, indraindray mandalo hakiviana kely, indraindray mandalo faharesena kely, fa tsy maintsy mandresy foana. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana. Amen. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana e. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana e. Mpanenjika ny ho sasa foana. Mandresy manana an'i Jesosy. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana e. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana e. Mpanenjika ny ho sasa foana. Dia ho sasa-poana. Amana, aleloia. Manenjika dia ho sasa-poana. Tsy tia. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana. Manenjika dia ho sasa-poana. Tsy tia. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana. Manenjika dia ho sasa-poana. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mpandresy foana. Manenjika dia ho sasa-poana. Alléluia, amen. Zanak'Andriamanitra tsy maintsy mandresy foana. Amen. Rehefa ianao miaraka amin'i Jesosy, tsy maintsy mandresy hatrany. Alléluia, amen. Mandresy amin'ny fahavalo Satana. Izay zany fandresena azontsika. Na dia manao izay ho azony atao ilay Satana, na dia misakasakana izy. Hitantsika ilay tenin'Andriamanitra amin'ny Apokalypsy io, mamoaka afo izy, mamoaka rano izy, mamoaka ny rehetra rehetra izy ilay dragona. Fa izao rehefa antsika miaraka amin'i Jesosy dia arovany, dia mandresy azy foana, mandresy ilay fahavalontsika. Amen. Ka izy ilay manenjika avy aoriana foana. Kanefa kosa ny Tompontsika dia mitondra antsika aloha foana. Amen, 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 amen. Ary tehaka ho an'i Jesosy tsika. Aleloia. Tehaka mafy ho an'i Jesosy. Zanako sy ny asan'ny tanako izy dia adidiko ihany. Zanany izaho sy ianao dia adidiny. Amen! Hiditra amin'ny famaranana fotoana tsika. Voninahitra ho an'i Jesosy lehibe a, niaraka amintsika teto a, nahavita ny tapany fadikana natambatro 13 14 satria za tamin'ny lahady heriny tsy nanao vavaka. Amen. Dia natambatro tandroany zany. Amen. Dia rahampitso, efa maraina moa tsika zao, ya rahampitso maraina zany, talata maraina zany mamarana ny fifadian-kanina tsika. Tapitra androany zany le izy a, fa faranantsika rahampitso maraina, amen. Rahampitso maraina eo amin'ny 2 eo zany a, na amin'ny 3 a, amen. Eo zany tsika manomboka amin'ny 2, aleo ataontsika marina le leran'ny Tompo a, amin'ny 2 zany, amen. De mamarana antsika, vavaka famarana antsika ny fifadian-kanina, amen. Mangataka amin'ny Tompo koa tsika mba tena hoe ao anatin'izay hoe nanadiovany antsika tamin'ny rany nisotroantsika, ny rano nampiharintsika, dia tsy nandalo fotsiny ihany zay mandritra ny 15 jours, mandritra ny 15 andro zay nampiasantsika azy teto. Zay zany mila tadidintsika hoe le dingana ataontsika, vavaka ataontsika, fivadikana ataontsika, tsy eo no eo ny hitantsika io, fa arakaraka ny faharetanao. Tsy haiko hoe impiry tsika zay nanao fifadian-kanina, tsy haiko impiry tsika zay nivavaka teto, sady tsy haiko za tsy manisa intsony fa de efa mitohy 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 foana, de an'i Jesosy sisa mitondra ny valiny zay rehetra ataontsika. Aleloia. Io tsy ho eo no eo ianao no hahazo an'izay, fa arakaraka ny faharetanao eo de hitanao le izy amin'ny ora tsy ampoizinao hoe misy fiovana le fiainanao, hitanao le izy hoe misy zavatra miova satria zavatra zany lalovako tsapako. Amen. Fa le dingana ataonao zany mijery ny Tompo hoe hahavita ve ianao, de izy manao an'ity zavatra ity ve hahavita hatramin'ny farany, le farany mi-compte eo anatrehan'Andriamanitra, le début mijery aloha Jesosy, aleloia, zahainy aloha no jerena hahavita ve izy ty, jerena hoe vitanao hatramin'ny farany ve, fa le farany eo no tena mi-compte eo anatrehan'Andriamanitra. Amen. Satria be dia be ny manomboka fa tsy mahavita hatramin'ny farany. Be dia be manomboka manaraka an'i Jesosy eny antenatenany miverin-dalana. Dia tahaka an'izay koa miasa an'Andriamanitra. Ianao voalohany mazoto, avy eo ianao mihamihena mihamihena, tsy mety izay zavatra izay. Fa tokony ianao hihamitombo. Amen. Tokony ianao ohatra hoe, ohatra hoe ianao zao nanao teto nanomboka foana nivavaka teto tsika ohatra, miditra anao isaka ohatra hoe trois fois par semaine, tokony mitombo izay zavatra izay. Fa tsy mijanona eo foana ianao, na une fois par semaine miditra ianao, dia ohatra hoe mitombo, mitombo, mitombo ny fanananao, mitombo ihany koa ny fanaovanao fifadian-kanina. Haleloia. Za zany tsy haiko fa. Nanomboka tamin'ny hoe nanaovako an'izao vavaka izao, efa tsapako ilay izy efa nomen'ny Tompo anahy. Efa nitenenany hoe ianao hanao intercesseur vavaka amin'ny youtube. Efa azoko ilay izy fa efa niditra foana aho fa misakana foana ilay izy, misakana foana, fa manao Tompo misakana foana. Dia tamin'izay nampanenoko feo hoe any amin'ny helo miteny hoe io felana fa hitsangana hanao intercesseur, mitsangàna antsika hisakana azy. Ilay devoly any amin'ny helo miteny an. Le devoly reo any amin'ny tsy haiko any amin'ny toerana misy azy an, fa le fanahy masina manazava amiko amizay rehefa avy eo, henonao izy le feo, dikan'izay mitsangàna ianao, mivavaha. De hitako hoe nomen'ny Tompo hery aho, de nisy fotoana koa nitenenan'ny Tompo hoe ianao manomboka izao ianao hanomboka hifady hanina foana, hanomboka hitarika anao ny fifadian-kanina, ary hitako mihitsy zay zavatra zay fa tsy mandainga io fanahy masina io, fa izy mihitsy tena hoe hay tena miteny mihitsy ny Tompo. Haleloia. Ka raha eto izany le vavaka ataontsika sy ny fadikana ataontsika, araho fa mety hahasoa anao ihany. Amen. Mety hahasoa anao ihany indray andro any. Haleloia. De tapitra zao zao, zao fadikana zao rahampitso maraina, de mijanona dix jours aloha tsika, maka aina dix jours. Haleloia. Dix jours de manaraka fijoroana vavolombelona foana tsika satria za koa haka aina. Amen amle feoko. Dia fijoroam-volombelona foana no henointsika mandritra ny dix jours zay. Après dix jours manomboka indray ny vavaka sy fifadikana ataontsika. Aleloia. Rahampitso omeko ny programa momba an'izay. Dia hivavaka tsika hamarana ny fotoana. Haleloia. Andriamanitra Rainay tsara indrindra, misaotra Anao lehibe indrindra ny fanatrehanao. Misaotra Tompo fa teto Ianao niaraka aminay, nampahery anay. Ny amin'ny teninao indrindra indrindra Jesosy fa aina ho anay ny teninao, fahasalamana ho anay ary manova anay. Misaotra Jesosy ô, ny amin'ny fiasanao tamin'ity andro androany ity. Misaotra Jesosy tamin'ny fanatrehanao tamin'ity andro androany ity fa teto Ianao niaraka aminay, teto Ianao nampahery anay. Misaotra eram-po eran-tsaina amin'ny fanafahana, amin'ny fanasitranana, ny amin'ny nandresenao ny fahavalonay Jesosy ka resy tamin'ity andro androany ity ary mbola handresy hatrany izay araka ny hira nomenao teo. Voninahitra averinay aminao Jesosy ô. Laza averinay aminao. Anao izay hatramin'ny taolan-dReo mandrakizay. Tahio ihany koa ny zanakao rehetra maneran-tany Jesosy ô. Nanaraka an'izao vavaka izao, nanaraka ny teninao, nihaino ny teninao Jesosy ô. Tsy ho very maina izany Tompo malala ô, fa hanova ny fiainan'ireo zanakao, hanova ny tsirairay avy Jesosy ô. Izay rehetra mangetaheta, izay rehetra mangetaheta ho afaka, mangetaheta zava-baovao avy aminao Jesosy ô, dia Ianao mihitsy no hamangy, Ianao mihitsy no hiteny, Ianao mihitsy no hampahalala ka hanafaka ny geja, ny fatotra rehetra Jesosy ô. Fitahiana ny tononiko Jesosy amin'ny tokantrano tsirairay avy, fifaliana ny fiadananao ny hanjaka Jesosy ô, raha misy ao anatin'ny olana ady ampaherezo Jesosy ô, raha misy ao anatin'ny korontana ny tokantrano tsy milamina Ianao ny handamina Jesosy ô, raha misy ao anatin'ny aretina dia efa niteny teo Ianao fa nanasitrana ka dia nanasitrana hanasitrana hatramin'ny farany Ianao, misaotra Jesosy ô, mankasitraka Anao Tompo malala ô, ampaherezo foana Jesosy ny zanakao. Hahery foana hitady anao mandra-piheveranao eny amin'ny raolanitra. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen. Amen. Tahin'i Jesosy daholo. Amen. Amen.